zanaka abi mitwera natina adamanicho masinayana fenu niyerina Manito sai zanaka tungaizai mitsaukana andiamanito masinayana venu niafuna andiamanito
fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany ny fanaiko fokiso ny teninao velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany ny fanaiko fokiso ny teninao zavatry izao anefa nosarovako rehefa mamboraka ny fanaiko atao anatiko eo natrehan'Andriamanitra nandrosoko niaraka tamin'olo maro any an-tragnon'Andriamanitra ny oby sy ny tera ny tanina ny andro firavorafoana izao zavatry izao anefa nosarovako rehefa mamboraka ny fanaiko atao anatiko eo natrehan'Andriamanitra nandrosoko niaraka tamin'olo maro any an-tragnon'Andriamanitra ny oby sy ny tera ny tandrina ny andro firavorafoana velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany ny fanaiko fokiso ny teninao velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany ny fanaiko fokiso ny teninao velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany velomy ilay fitiavana voalohany ny fanaiko fokiso ny teninao Alleluia. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Isaorantsika an' Jesosy lehibe atratrarantsika ty fotoanany ity indray fotoanany tapany fahavalo amin'ny fifadikana dia efa fataontsika moa zany alohan'ny fotoana rehetrarehetra dia misaotra an'Andriamanitra antsika misaotra azy hanome voninahitra azy ny amin'ny tombonandro mbola omeny antsika mbola ahafahantsika mihaona eto mbola ahafahantsika hanome voninahitra azy. Halleluia. Ry Andriamanitra rainay any amin'ny avo indrindra Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka ianao Andriamanitra tsy azo vazivazina tokoa ny anaranao
Ianao ry Andriamanitra mahery, mpiady mahery ny Israely. Ianao no indraindray nisy ankalazainay. Indreto izay manandratra avy ny anaranao indray Dada malalo. Tonga amin'ity fotoana iarahanay manome voninahitra ny anaranao. Koa misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata ianao ilay Tompo, ilay Mpanjaka. Anandratra anao indray aho Dada malalo. Anome voninahitra indray ny anaranao indray aho Jesosy malalo. Koa mangataka ny fanatrehanao anatrika an'izao fotoana izao. Aoka ianao no hitarika anay eto Tompo malalo. Aoka ianao no hanatrika anay eto Jesosy malalo. Ka izay rehetra ataonay dia ho voninahitry ny anaranao irery ihany Jesosy eo. Misaotra anao eram-poeran-tsaina izay satria no ianao no mbola matoy izao anay. Ianao no mbola mampijoro anay. Ianao no manome fahasalamana ho anay. Fa raha izay manokana ny herinay ny fahalalànay dia tsinitsinina. Ka dia misaotra anao izay Tompo malalo. Akany amin'iza moa izahay, aiza moa nisy anay raha tsy eo aminao irery ihany. Ao aminao irery ihany no misy ny fiainana. Ao aminao irery ihany no misy fahasambarana. Ka isaorana ianao Jesosy eo. Isaorana ianao zany satria fitiavan-dehibe no menao anay. Fitiavan-dehibe no atoronao anay. Ka misaotra anao izay Tompo malalo. Fa mbola velonaina, mbola afaka mibebaka, mbola afaka manarina ny fiainanay. Maro amin'ity ora sy androandroany ity efa nodimandry niala tamin'ity tany ity. Tsy nahita ny tavanao. Fa izay manokana nefa Tompo malalo, mbola mindranao fo. Satria izay mbola velona no afaka mibebaka. Izay mbola velona no afaka mifoana. Fa rehefa miala amin'ity tany ity izay, na ray segondra dia tsy afaka manao ninninna. Ka dia misaotra anao izay Tompo. Mankasitraka anao izay Jesosy. Ny amin'ny fitantananao rehetra misaotra Jesosy. Alleluia. Amen. Angataka ny fanahy masina atsika. Fanahy masina hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy masina hanatrika eto. Fanahy masina hampianatra atsika indray, hanome zava-baovao atsika indray, ary izy indray no hiteny amintsika, hananatra atsika, hanoro lalana atsika. Satria izy ilay fanahy masina mpitaridalana. Mila tohitsika foana, mila eo amintsika mandrakariva. Raha tsy eo izy tsy mahay manao na inanina atsika. Na ny vavaka hoentsika hoany amin'ny Jesosy tsy fantatsika. Halleluia. Koa angataka ny fanahy masina atsika amin'izao fotoana izao, hanatrika, hitarika. Fanahy masina midina hanatrika anay amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy masina, fanahy ny ray ianao, fanahy mpitaridalana ianao, fanahy mpampahery ianao. Mila anao izay fanahy masina. Mila anao manokana ho fanahy masina. Mila anao fa tsy mahay manao na inona. Mila anao fanahy masina. Fa ianao ilay mpampijoro, ianao ilay mpampahery, ianao ilay mpitaridalana. Fanahy masina. Tario ny lalanay amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Tario ny lalanay amin'ny lalan'ny fahamasinanao. Fanahy masina. Fanahy ny ray. Fanahy ny ray izay narotsakinao tamin'ny Samson, narotsakinao tamin'ny Davida, narotsakinao tamin'ny mpianatra. Arotsao aminay koa fanahy masina ny herinao amin'ity androandroany ity. Arotsao aminay koa ny herinao fanahy masina. Ka ny masinay ahiratra, ny sofinay andre fanahy masina, ary ny fonay andray ny teninao, andray ny hafatrao, andray izay rehetra lazainao. Fanahy masina, avy fa te hiaraka aminao zay, te hiara-dalana aminao zay, te hiara-iasa aminao zay. Fanahy masina avy, midina, hampahery anay, hampahery anay fanahy masina. Fanahy masina avy fa mila anao zay. Aoka feno fanatrehanao zao fotoana zao. Aoka feno fanatrehanao zao fotoana zao. Ka izay rehetra tsy avy aminao efa foananao, izay rehetra tsy nambolenao efa foananao, ny zana-tsika rehefa ny ratsy efa foananao. Fa aoka ianao hanatrika, ameny ny toerana misy anay. Fanahy masina midina, fanahy masina manatreha, fanahy masina midina, fanahy masina anao zao fotoana izao, anao zao fotoana izao. Fanahy masina, fanahy masina, fanahy ny ray anao. Mombanay mandrakariva, mitantana anay mandrakariva, miresaminay mandrakariva. Fanahy masina,
milanao izay satria raha tsy eo ianao reraka izay kivy izay osy izay satria izay dia tsy nomenao fanahy osa ho ianao fa fanahy mahery koa midina fanahy masinao midina fanahy masinao midina amin'izao toerana zao amin'izao toerana zao fotoana zao dia fotoana anandratana ianao anomezana voninahitra ny anaranao fanahy masinao lay namanay akaiky indrindra ianao ento amin'ny fibebahana izay fanahy masinao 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 haleluya sotra fanahy masinao sotra fanatrianao haleluya amen ibebaka atsika anolotra ny tenatsika eo anatrehan'i Jesosy Kristy hitondra ny momba atsika rehetra ianao mahalala mahafantatra ny ara-panahynao hoe atraiza ny ara-panahintsika amin'izao fotoana izao ka ao anatin'izay tsika dia hijery ny tenatsika tamin'ity andro androany ity zaho toetra samy za toetra ny fanahintsika raha nisy zavatra nataontsika nampisaraka atsika tamin'Andriamanitra nampalahelo ny fanahy masina vakintsika ny Isaia 7:5 haleluya Isaia 7:5 andininy voalohany andininy voalohany manomboka mandiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Indro ny tanan'i Jehova tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalindalovana fa mahare fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy fa ny tananareo dia voaloto amin'ny raha ary ny rantsan-tananareo amin'ny heloka ny molotrareo miteny lainga ny lelanareo mibedibedy faharatsiana amen. Ibebaka atsika araka izao tenin'Andriamanitra zany fa ny mampiafina ny tavan'Andriamanitra amintsika tsy hainontsika ny feony tsy ahitantsika azy dia ny fahotantsika haleluya ny fahotantsika raha tsika manota dia misitaka miala fanahy masina rehefa tsika manao zavatra tsy mety malahelo ny fanahy masina vakitsika ihany koa ny Efesiana tarika amin'ny fanahy masina Efesiana izay manambara ny tsy tokony ampalahilovantsika ny fanahy masina satria io fanahy masina ao anatsika io ry havana lehibe ny fanahy masina haleluya adinin'Andriamanitra amintsika reto tenin'Andriamanitra reto raha ohatra tsika tsy makatò raha ohatra tsika ka ilay mampalahelo ny fanahy masina fakitsika Efesiana 4 manomboka mandiny 5:20 hatramin'ny 12:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa esory ny lainga ka samia milaza ny marina amin'ny namany avy ianareo rehetra fa samy isany momba ny tenany namantsika avokoa isika tezera fahazamanota ary aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezeranareo aza manome fitoerana ho an'ny devoly aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony fa leo ikely aina ka hiasa izay tsara amin'ny tanany mba izy omeny izay tsy manana aoka tsy aloaka ny vavanareo izay teny maloto
fa zay tsara ho fampandrosoana araka zay tokony anaovana mba azoany miaino fahasoavana. Ary aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra zay nanisina tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana. Esory aminareo ny volentika rehetra sy ny fahavinirana sy ny fahatezerana sy ny fitabatabana sy ny fitenenan-dratsy ary ny lolopo rehetra, ary aoka samy alemy fanahy amin'ny namany avy ianareo ka ifampiantra sy famela heloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'ny Kristy. Amen. Tsika zany anataon'Andriamanitra ifamela heloka nataon' Jesosy. Haleloia. Tsy hanao palahelo ny fanahy masina. Maro be ny zavatra hoe mampalahelo an'io fanahy masina io. Rehefa tsika mandainga, rehefa tsika mitabataba, rehefa tsika tezitra, rehefa tsika tsy mahafehy ny fotsika io, misandroatra zay moa mitabataba, malaky mamaly, malaky mivazavaza. Amin'izay fotoan'izay malahelo ny fanahy masina, ka mila esorintsika zany le volentika. Raha vao mbola le fo zany maloto, de zay mahatonga antsika mitabataba, zay mahatonga antsika mivoaka ety ivelany, ny fahatezerana, ny lolopo, ny avinavina miainga ao amin'ny fo rehefa maloto ny fotsika. Haleloia. Aoka izy tsy ho tratran'ny masoandro milentika ny fahatezerana reo. Rehefa tsika tezitra de mandraka ny apitso, afaka ray volana, afaka aman-taona, zavatra zay tsy mety amin'ny fanahy masina. Ny fanahy masina mitoetra ao anatin'ny fo madio. Mialatsiny amin'ny feoko satria anatin'izao mivady hanina de maina ny tenda. Haleluia. Ka mila zany madio ny fotsika, mila madio tsika eo anatrehan'Andriamanitra, ivavaka tsika. Haleluia. Eny Tompo Andriamanitra rainay any an-danitra ao, mifona mibebaka eto anatrehanao zay Jesosy. Maro tokoa ny ota vitanay Jesosy. Ao ny ota tsy fantatray, ao ny ota tsy nahy, ao ny ota efa mahazatra. Jesosy, manantona anao zay, mifona mibebaka izay Jesosy malalo, mibebaka manoloana anao Tompo malalo, satria izahay tokoa no teneninao. Zay olombelona de manana fo ratsy, fo miavinavina, fo manandra-tena, fo mankahala, izany no mivoaka ety ivelany, ny fo feno fialonana, ny fo feno fiatsaram-belatsia, any ka mivoaka eo amin'ny lelanay, ka miteny ratsy ny lelanay. Ao anatin'ny faratsiana ny fonay de hita ety ivelany izany. Ko mampalahelo ny fanahinao masina izay, ko mifona eto anatrehanao zay Jesosy, mifona mibebaka eto anatrehanao, mibebaka zay Jesosy malalo, mifona izay Jesosy malalo, satria nanao mampalahelo ny fanahinao masina zay nanasiana tombo-kasenay tamin'ny andro ny fanavotana. Mifona izay Tompo malalo, ny amin'ny fitabatabana, ny amin'ny adiady, ny amin'ny fosafosa, ny amin'ny lainga, ny amin'ny resadresaka be loatra. Mifona Tompo malalo, mifona mitalao eto anatrehanao, mifona satria zany mampiafina ny tavanao ianao. Ka tsenonao tsony izahay noho ny fahotanay Jesosy, noho ny fahotanay miverimberina, ny fahatezeranay tsy mihena, ny fahatezeranay tratry ny masoandro milentika. Mifona izay Tompo, mifona eto anatrehanao. Manomboka izao zay Jesosy, hiala amin'ny faratsiana rehetra, ka naraka ny sitraponao sy ny lalanao ary ny ditanao. Jesosy ampianary mandrakariva izahay,
fa mbola ny nofonay koa no manjaka. Jesosy mangataka izay Jesosy famelan-keloka avy aminao. Diovy Jesosy izahay, havaozy izahay Jesosy malalo. Jesosy mifona eto anatrehanao satria ny asan'ny nofo mbola manjaka ao anatinay. Mbola ny nofo mibaiko anay, ny nofo mitarika anay, koa mamindrafo Jesosy. Ny nofo ny feritreretana, ny nofo ny fisaitsainana, ny nofo ny izay rehetra ataon'ity tenanay ity no mbola manjaka. Izany no mbola ranay, izany no mbola mibaiko anay. Koa mifona Jesosy, ho ianao ny fanahinao masina no mila mitarika anay, ny fanahinao masina no mila mitarika anay fa tsy ny nofonay. Koa mifona Jesosy, satria mbola ny tenanay no tianay mihoatra noho ianao, mbola ny tenanay no maminay mihoatra noho ianao. Zany nefa ho ianao dia tsy afaka mandova ny lanitra izay, mbola tsy azo lazaina zanakao izay raha tsy mandany tenanay, raha tsy mandany tenanay ka mitondra ny azo fijalianao. Jesosy mifona izay, ampianaro izay, amboary izay, tefeo izay Jesosy malalo. Satria olombelona miovaova izay, miova izay tobo fa ianao tsy miova. Omaly anio mandrakizay, izany tokoa ianao Tompo malalo. Ka izay ilay miovaova tobo dia milanao izay Jesosy anamboatra ny fiainanay, anavao ny fiainanay, indrindra Jesosy ny andehananay amin'ny fahamarinanao ary toeranay amin'ny fahamasinanao Jesosy. Koa rovy mandrakariva Jesosy ny fonay, ny fisainanay, ny lelanay mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny ota izay Tompo malalo. Izany no malatsaka anay isan'andro dia amin'ireo tenanay ireo no ampiasain'ny Satana. Koa izay Tompo malalo atoitra izany. Koa raiso ny fifonana izay entinay Jesosy, raiso ny fifonana entinay manoloana ny zeza fiandriananao. Mamindrafo aminay Dado, mamindrafo aminay Jesosy. Misaotra Tompo. Aleluia. Amen. Kataka ny rano Jesosy tsika. Rano Jesosy anadio atsika anasa le alototsika rehetra izay voalaza teo. Ny loto rehetra ho dioviny Jesosy amin'ny rano, ho sasany Jesosy amin'ny rano. Jesosy malalo, diovy amin'ny rano izay. Sasao amin'ny rano izay Jesosy. Ny rano manasa anay, ny rano manasa anay, ny rano manadio anay. Diovy amin'ny rano izay Jesosy, diovy amin'ny rano izay Jesosy. Ny rano Jesosy manadio anay, ny rano Jesosy manadio anay, ny rano Jesosy manadio any rano Jesosy. Manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko, manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio, rano Jesosy manadio, rano Jesosy manadio. Diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, sasao amin'ny rano, ny rano manadio, ny rano manasa. Iala ny loto rehetra, iala ny tasitasy rehetra. O Jesosy, diovy amin'ny rano izay, satria ny rano no manafitra anay, ny rano no manadio anay. Diovy amin'ny rano izay, diovy amin'ny rano izay. Ny rano Jesosy manadio, ny rano Jesosy manasa, ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano o Jesosy, diovy amin'ny rano zanak'ondry, diovy amin'ny rano Jeskelema, le rano Jeskelema. Diovy Jesosy, sasao Jesosy, sasao amin'ny rano izay. Sasao amin'ny rano izay Jesosy. Rano manadio anay, ny rano manasa anay. Rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny lohako, manadio ny lohako, manadio ny fisainako, manadio ny lelako, manadio ny foko. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina ao anatinay, mikorina ao anatinay, manadio anay, manasa anay. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry manadio anay, manaisitra ny loto rehetra. Rano Jesosy, rano Jesosy,
Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus manajuanai. Manahasanai. Manalandutunait. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Juviam rano se. Juviam rano se. Nirano Jesus. Nirano manajuanai. Nirano manasane. Rano manajuanai. Rano manasane. Juviam rano se. Juviam rano se. Juviam rano se. Hallelujah. Sotra Jesus. Sotra niam nirano. Sotra niam nirano dada. Hallelujah. Sutuna yan ko nirano Jesus. Sutuna nirano. Sutuna nirano. Sutuna nirano. Sutuna nirano. Anajun fananai. Anajun ituida na misanai. Nirano Jesus. Faf kom so tuiranzo. Nirano faf kom so tuiranzo. Nirano faf kom so tuiranzo. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Leiranza na kundi. Leiranza na kundi. Leiran Jesus. Leiran Jesus. Rano Jesus. Hallelujah. Soda Jesus. Soda Jesus. Hallelujah. Hamsof tozotika ngatakani fanay masna. Fanay masna hitina menotika. Fanay masna fanatika natsika teo ambola hitarika tsika ndray ameno atsika ndray. Hallelujah. Amin'ny lalan'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Fanay masno midina. Midina fanay masno fa milanao izay. Milanao zay fanay masno. Milanao zay fanay masno. Milanao zay fanay masno. Milanao zay fanay masno. Fanay ni ray. Fanay ni ray. Fanay ni ray. Fanay mahery. Fanay pampahery. Fanay mampijoro. Fanay pitaritarana. Fanay le namanay akaiky. Midina fanay masno. Midina fanay masno. Midina fanay masno. Midina anatrika an'izao fotoan'izao. Midina anatrika an'izao fotoan'izao. Aoka ianao hitarika eto fanay masno. Aoka ianao hitarika eto fanay masno. Ka iza rehetra tsy avy aminao foano. Izay rehetra tsy avy aminao foano. Ny zanatsipika alefan'ilay ratsy foano. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Mameno anay. Mameno anay. Mameno anay. Fenoy izay fanay masno. Fenoy manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Fanay ny ray. Fanay ny ray. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Midina manatry anay. Midina mameno anay. Fanay masno milanao izay. Milanao zay fanay masno. Verimbelomy izay. Verimbelomy izay fanay masno. Aoka ianao namelombelona eto. Aoka ianao melombelona eto. Fanay masno. Tario amin'ny fahamarinanao. Tario amin'ny fahamasinanao. Koa midina fanay masno. Midina fanaratra anao zay. Midina fanome vonatra anao zay. Midina fanay masno fa fotoana anao zao. Fotoana nomezanay vonatra ny anaranao. Fotoana nandatana ny anaranao. Fanay masno ianao nasandatra eto. Fanay masno ianao indraindraiky eto. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno mamenoa. Fanay ny ray. Fanay ny ray. Fanay ny ray. Milanao izay. Milanao izay. Milanao izay. Fenoy izay fanay masno. Ny lelanay. Ny fonay. Ny masonay. Ny sofinay. Ny tananay. Ny tongotray. Fanay masno avy. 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 Fanay baskara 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 baskara. Avy fanay masno. Avy fanay masno. Lay namako akaiky ianao. Lay namako akaiky ianao dado.
fanay masonao avy marakaraboskarabaskerabakarabaskera fanay masonao marakarabaskerabaskerabaskeraba marakaraboskarabaskeraba ampahery zay fanay masonao mila hery vaovavy aminao zay mila hery vaovavy aminao zay fanay masonao midina fanay masonao midina fanay masonao midina aoka ny herinao hidiny eto abakarabakarabakarabakaraba Hierakoskerabaskeraba fanay masonao midina fanay masonao midina mameno anay mitary anay fenoy ny herinao izay fenoy ny herinao izay herinao ny ilainay fanay masonao herinao ny ilainay hafanay manao ny asanao hafanay manambara ny teninao fanay masonao midina manambara anay mitenena aminay mitary anay koriabaskaraba Hierakarabaskera Hiarakaraboskaraba Hiarakarabaskaraba Jesosy mila ny fanainao masina izay fa raha ny fanainay raha ny tenanay raha izay manokana dia tsinitsinina fa mila ny herinao zay fanay masina mila ny herinao zay fanay masina mila ny herinao zay fanay masina mila ny herinao mila ny ositrao mila ny fanatrehanao hitanay miarihary fanay masina midina amin'izao toerana izao ianao toerana hanomezako finaritra anao masina Andriamanitra masina ilay Andriamanitra masina ny tompo Andriamanitra masina ny tompo Andriamanitra Isaia fahenina masina ny tompo Andriamanitra tompon'izao rehetra izao masina eskarabasera magara erakaraboskarababa fanay masino manatre anay tsofo hery vaovao zay hery vaovavy aminao hiampita aminay tsirairay avy zany herinao zany fanay masina hiampita aminay tsirairay avy ny herin'ny fanay masina eto izy manatrika atsika eto izy amelombelona atsika zay maty rehetra hitsakitsana zay maty rehetra hitsakitsana hiala iongotra fa ray fanay amelombelona hiditra ao anatsika ray fanay mamelombelona hiditra ao anatsika amin'izao fotoana izao Hiarakarabaskeraba makariakadabakariaskaraba makariariakoshakarakashkaraba fanay masino midina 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 midina fanay masino midina fanay masino midina fanay masino mameno ny lohanay mameno ny fonay mameno ny fisainanay mameno ny tananay mameno ny tongotray mameno ny lelanay fanay masino fanay papatia apatsy ivoay zarehetra nambaranao tamin'ity andro anao anty zarehetra nylazainao rehetra fanay masino apatsy ivoa fanay papatia apatsy ivoa zay nomenao rehetra fanay masino fanay papatia ianao apatsy zavatra rehetra zay rehetra tsy tadidiko fanay masino papatia ianao apatsy ivoa fanay masino zay rehetra nambaranao zay rehetra nylazainao fa misy ny tsy tadidiko misy ny tsy voaraiko fanay masino karakosh kata oya baba oya rarara gari fanay masino fanay papatia apatsy ivoa fanay masino tsova fisainako eo any fanay fahazavatsara fanay fahiratatsara fanay fahirezana
Farei baigir, meu arei farei bastro, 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 ilaira izar, ilaira izar, ilaira izar, farei rai, farei rai, farei bastro, avi, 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 farei bastro, cascato, cata, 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 ora, ba, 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 ba. Mentira, farei bastro. Lei dava dai não. Dava quero. Dava quero, farei bastro. Mentira, farei bastro. Aleluia, babiru, con bababa. Babiru, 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 babiru. Tufo farei bastro. Tufo farei bastro. Rivo voveblo, rivo voveblo, rivo voveblo, rivo voveblo. Haleluya. Katakan nyafon fanay masina tsika amin'izao fotoana izao. Efa eto ny fanay masina, fangataka ny afontsika, ny afony anafana amin'izao fotoana izao, ny afony ameno ny trano misy atsika, ho tsapatsika ny afony, ho tsapatsika ny afony, ameno ny tenatsika aloha ary ny toerana misy atsika. Fanay masina, ny afonao fanay masina hidiny eto, ny afonao fanay masina hidiny eto, ny afonao lay mandoro, lay mandrava ny zanatsika rehefa ilay ratsy rehetra. Afony fanay masina, afony fanay masina midina eo amin'ny lohanay. Afony fanay masina, afony fanay masina midina aty anatinay. Andoro ny asan'ny ratsy rehetra. Izay rehetra tsy avy aminao rehetra hodoro anao amin'ny afonao fanay masina, koa midina fanay masina, midina fanay masina, midina ny afonao, afony fanay masina, afony fanay masina, lay afo mandoro, lay afo mandrava ny zanatsika rehefa ilay ratsy. Afony fanay masina, afony fanay masina, manova ny atmosfera rehetra, manova ny atmosfera rehetra amin'izao trano izao. Afony fanay masina hidina ivatra eto, ny afony fanay masina amin'ny toerana misy anay, amin'ny trano misy anay, any amin'ny toalette. Afony fanay masina amin'ny lakozia, amin'ny chambre, amin'ny sakafo anay, amin'ny rano sotroinay. Afony fanay masina, afony fanay masina, afony fanay masina mandoro ny tizy rehetra, izay rehetra devoly miavokafona rehetra amin'ny tranonay. Afony fanay masina, afony fanay masina mandoro, mandrava ny asan'ny ratsy rehetra. Afony fanay masina manodidina an'izao toerana izao, manodidina an'izao trano izao, eo amin'ny tolam-baravarana, amin'ny varavarana, amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely. Afony fanay masina manodidina anay, afony fanay masina manodidina anay, hatramin'ny fondation izao trano izao, immeuble, ivelan'izao meuble izao manodidina an'izao immeuble izao. Afony fanay masina, afony fanay masina, afony fanay masina tononoko ka tsy ho hitan'ny fahavalo izay, ka tsy ho hitan'ny fahavalo izay, fa ny afonao fanay masina hidiny eto, ny afonao meno ny toerana rehetra. Sotra fanay masina, sotra fanay masina, sotra anao izay fanay masina, sotra anao izay fanay masina. Makasitraka fanay masina fahitiny. Haleluya. Amen. Hatramin'ny fideranantsika, hatramin'ny fideranantsika. C'est officiel, Montréal est la meilleure ville étudiante au monde. Montréal, c'est une quinzaine d'établissements universitaires de qualité et plus de 50 000 étudiants internationaux inscrits dans des programmes d'avenir. Pour vos études, choisissez la meilleure ville étudiante au monde, Montréal.
Descension, oui tout vient maintenant. Fais-nous aider, faille fana, masina inao. Isamu, descension, ni warina minao. Funina ichawana, kanya naranaw na sandatay, zao tuntulizaw, mangkalazanaw, nilaikare tandalika, yari ay kifaya na wila. Masina, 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 bifuni naitra. Manjakiza yanao, funina, atasye, antana nawire, faye fanapa, anoni fanafa, vunaita wanauti susi, funina ichawana. Asandati zatsangani tanano, anandatazeno, manandatazeno, hallelujah. Nilarikare chandalika, yari aikifaya na wilai. Masina, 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 bifuni naisha. Funi naisha wana, kani nara nauna sandacha. Santunturizao, mangalazana. Masina, masina, bifuni naisha. Masina, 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 bifuni naisha. Masina, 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 bifuni naisha. Mi
Adavzajan miulunata Murinai Juliana Lenai Pananganai Bevun Mangovita Refatuna Narana Riana Manja Barasa Riana Manja Adavzajan miulunata
tapinazany lalana veny varatra tapinazany lalana veny atsimo na dia manao zay ho afamiazany devoly Jesosy ilay manokatra lalana veny ambony tapinazany lalana veny andrefana tapinazany lalana natsinanana atokiriza ka tsisy atahorana yakory Jesosy ilay manokatra lalana veny ambony Si anya tonya mina Islan maye Isilan makaga Isile panzaka tukulie Manampai fana Isinane mani sami fei saure Isizam Isizava magaga si anya tonya mina tapinazany lalana veny varatra tapinazany lalana veny atsimo na dia manao zay ho afamiazany devoly Jesosy ilay manokatra lalana veny ambony tapinazany lalana veny andrefana natapina ny lalanao Jesosy manokatra lalana dia nina ataon'ny Satana hisakana ny herin'Andriamanitra ao anatinao tsy voasakana io Alleluia tsy voasakana Alleluia fa Jesosy manokatra lalana miolatra poesinao Alleluia na dia tapinany Jesosy ny lalana andrefa ratsinana ratsimo avaratra Jesosy mahay manokatra lalana afaka manokatra lalana izy amin'ny fiainantsika fa ny fahatokitsika azy ilainy Jesosy tsika matoky azy tsika mino azy tsika miankina aminy miankina amin'ny zato isan-jato Alleluia ilay makaga izy ilay mpanjaka tompony manampahefana izy nao dia manitra mifehizaore izy zava-magaga tsy hainy ataony amina Alleluia sotra Jesosy sotra fa mahery ianao Jesosy mahery ianao dadao tsisy tahakanao tsisy toanao nindina taon'izay voly sakana ny fiainanay eo ianao manokatra lalana eo ianao manokatra lalana Jesosy sokafanao varavaran'ny lanitra ka ny anjely rahanao mity raha manokatra ny varavarana rehetra Alleluia Alleluia tsy zava-mahagaga tsainao atao Jesosy tsy zava-mahagaga tsainao atao fiainanay ianao le mahery ianao le mahagaga Alleluia na dia tapina azy ny lalakalehanay indraindray indraindray tsy fantatra aizany alehanay indraindray tsy fantatra intsony aizany izy anay fa eo ianao Jesosy manokatra lalana eo amin'ny sain'olombelona atao no hainao atao Andriamanitra eo ianao no miasa
Hewe no miasa. Hewe no manel funachao. Hallelujah. Miasa satana manenska. Miasa satana ni banaya pendala nanai. Feno kusha miasa nanai. Satima yere no. Satima yere no waje macho. Mayere no. Hosanna,
alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra anaraka ira anankiray amin'izay tapany voalohany narahantsika teo zay mivavaka amin'ny fidirana ny fanandratantsika azy teo fa manatrika atsika ny tompo eto ny fanahy masina ny hidra amin'ny tenin'Andriamanitra atsika fa alohan'izay tsika hivavaka metraka an'izao teny zao eo amin'ny pelantanany izy no hiteny ny fanahy masina ny endriny lerako ny fanahy masina no ambiteny ambadiay ary izy nametraka an'izay rehetrarehetra tiana ambara. Tompo rainay ny an-danitra ao, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra Israely ianao,
izay nitantana ny zanak'Israely tany Ezipta nakany amin'ny tany Kanana. Andriamanitra ny Abrahama izay nanao fanekena tamin'ny Abrahama hatramin'ny taranaka faramandimby ka hatramin'izao taranaka misy anay izao. Noho ny fanekena izay nataonao teo amin'ny Andriamanitra, Tompo malalo, miatra hatraminay aty amin'ny taranaka afara ary tsy manafoana ny fanekenao ianao fa mbola mampiatra an'izany ary miatra zany mandraka ankehitriny. Asandratra ifony ianao ny Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra Tompo ny Tompo, Anjaka ny Mpanjaka. Ka raha iteny eto a Jesosy dia aoka ny fanainao masina ny endrin'ny lelako fa izaho dia hietra mandeha ambany ampatsiahivo azy rehetra tianao ambara, izay tianao lazaina amin'ny vahoakanao. Foano izay rehetra tsy avy aminao, foano Jesosy ao. Ifonako aminao sahady izay rehetra tsy avy aminao dia efa foano, esory analavitra ary fanelingelenana tsy fifantohana Jesosy dia vaditiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tofofelina Nazareta. Fa ianao no isandratra eto, ianao no isandratra eto fanay masina, ianao no isandratra eto Jesosy malalo. Misaotra Tompo, alleluia, amen, amen. Mamaky ny tenin'Andriamanitra atsika. Ny anjarantsika androany zany dia ato amin'ny jerentsika zany ny Apocalypse 12 dia avy eo tsika mijery ny Jaona toko voalohany ry jerentsika rehefa avy eo, dia Jaona toko fahenina ihany koa. Fa jerentsika aloha ny Apocalypse toko 12. Amen. Jaona Apocalypse toko 12 andiny voalohany hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny vehivavy mitafy masoandro izay nenjeny dragona. Anisy famantarana lehibe hita tany an-danitra dia vehivavy mitafy ny masoandro ary ny volana no eo ambanin'ny tongony ary misy satroboninahitra kintana 12 amin'ny lohany sady bevoka izy ary mihetsy jaza izy ka mitaraina satria marary fatratra efa iteraka. Ary nisy famantarana hafa koa hita tany an-danitra ka indro nisy dragona mena lehibe manandoha 7 sy tandroka 10 ary misy diadema 7 amin'ny lohany ary ny rambony dia manala ny abahatelony kintana amin'ny lanitra ka manjera ireny ho amin'ny tany ary ny dragona nijanona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba handrapaka ny zanany raha voateraka ary niteraka zazalahy izy izay efa hanapaka ny firenena rehetra amin'ny temby ary ny zanany novonjena faingana nakarina ho any amin'ny Andriamanitra dia ho any amin'ny seza fiandrianana. Ary raha vehivavy kosa nandositra nakany anefitra izay nisy ny fitoerany namboarin'Andriamanitra mba ho velomina any 80 amby 200 amby 1000 andro izy. Ary nisy ady tany an-danitra ary nisy ady tany an-danitra Mikaela sy ny anjeliny niany tamin'ilay dragona ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa dia niady nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona dia ilay menarana ela
izay atao hoe devoly sy satana, izay mamitaka izao tontolo izao. Dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Dia nahare feo mahery tany an-danitra aho nanao hoe: ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitra antsika ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazera ilay mpiapanga ny rahalahintsika. Dia ilay miapanga azy eo anatrehany Andriamanitsika andro aman'alina, ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary noho izany mifalia ry lanitra sy ianareo zay monina ao aminy, loza ho an'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny androny. 17. Ary efa hitan'ilay dragona fa nazera tamin'ny tany izy, dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy izy, ary ilay vehivavy nomena ny elatra 2 any voromahery lehibe, anidinany ho any anefitra, ho any amin'ny fitoerany, izay hitaizana azy fetrandro iray sy fetrandro 2, ary antsasaky ny fetrandro, mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Ary ilay menarana namoaka rano tamin'ny vavany toy ny riaka, anaraka andravehivavy mba hindaosy ny riaka izy. Nefa ny tany namonjy andravehivavy, fa ny vava ny tany ka nitelina ny riaka izay navoaky ny dragona tamin'ny vavany. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona, ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa, izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazana an' Jesosy. Amen. Alléluia. Ny tenin'Andriamanitra dia atao amin'ny Apokalipsy 2:12 hatramin'ny farany. Tsika moa zany ao anatin'ny fifadikanana, ho an'izay nanao, ho an'izay tsy nanao moa isaorana ny tombo. Alléluia. Dia momba ny rano Jesosy zany no ambarantsika sy torintsika foana, satria izay no takiny hoe mila antsika zany manadio ny tenintsika amin'ny rany, diovin' Jesosy amin'ny rany, mba ahazoantsika fitafiana vaovao, mba ahazoantsika hery vaovao. Alléluia. Dia mila tsarotsika ihany koa zany ny vavaka sy ny fifadikanana, dia manampy atsika be dia be zany, mampitombo atsika, mampihetry ny nofo, zany hoe tompo anatin'ny lenao mifatihanana. Jesosy manao délivrance, Jesosy manafaka tsikelikely izay rehetra mangeja anao. Amen. Amin'ny alalany ezaka ataonao, satria ny fiangonana amin'izao vaninandro zao zany, vaninandro iainantsika zao, vaninandro andro farany zao zany, fiangonana miomana ho any an-danitra. Ny fiangonana iomana any an-danitra dia miaina amin'ny vavaka foana sy ny fifadikanana. Alléluia. Dia hitra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika, ny amin'ny vehivavy mitafy ny masoandro izay nenjehin'ny dragona, ny amin'ny vehivavy mitafy masoandro. Iza moa zany vehivavy tenenin'ny tenin'Andriamanitra eto dia ny fiangonana. Vehivavy dia hoarina amin'ny fiangonana efa fantatsika. Ny masoandro dia hitantsika raha mamakytsika ny Apokalipsy, ary ihany koa hoarina koa amin'ny Jesosy ilay masoandro. Izy ilay masoandro mamirapiratra, tsy zaka jerena zany ny hazavany. Alléluia. Izay nenjen'ny dragona dia Lucifera, Satana. Ary nisy famantarana lehibe hita tany an-danitra,
Misy famantarana zany hita tany an-danitra dia vehivavy mitafy ny masoandro. Haleloia. Famantarana zany hita avy any an-danitra. Zany hoe fiangonana zany tena miorina avy any an-danitra mihitsy zany. Olona hoe fidin Jesosy mihitsy zany, olona voafidy mihitsy zany no eto lay vehivavy. Le vehivavy hoa de fiangonana de isika mitambatra. Olona maromaro mitambatra ao anatin'ny toerana anankiray de miara mivavaka, de miara manao ny asa fanompoana, de miara manompo an Jesosy. Dia io zany vehivavy io zany de hita mihitsy zany le vehivavy fa mitafy masoandro. Hita mihitsy zany io fiangonana io dia mitafy an Jesosy. Haleluia. Miorina ao am Jesosy. Zay zany lay vehivavy eto. Lay vehivavy zay Andriamanitra mihitsy no mamolavola sy manangona, zany hoe mifidy an'ireo hiomana amin'ny vanandro farany. Amen. Dia mitafy masoandro, mitafy an Jesosy zany, ary ny volana no eo ambanin'ny tongony, ary misy satroboninahitra kintana 12 amin'ny lohany. Haleluia. Eto moa zany dia ny tongony izy ary ny volana no eo ambanin'ny tongony. Eo ambanin'ny tongony zany misy manitsaka volana. Haleluia. Zany hoe manam-pahefana mihitsy zany ity fiangonana ty, ity vehivavy ty. Haleluia. Tena hoe nomen'Andriamanitra fahefana. Zany manitsaka volana zany manana fahefana hiakatra any an-danitra, ahita ny zavatra any an-danitra, ahita famantarana, aneo fagagana. Izay le vehivavy teneneto. Amen. Misaotra fanahy masy. Satria raha mijentsika ny volana eny ambony nefa itsahany tongotriny. Haleluia. Dikan'izay manam-pahefana zany ny fiangonana mitsanganatsangan Jesosy amin'izao vaninandro faran'izao. Fiangonana mijoro, fiangonana Jesosy mihitsy mitarika, izy mihitsy no mitarika, izy milohany. Izy mihitsy mandamina ny zavatra rehetra. Izy no contrôle an'ilay fiangonana. Haleluia. Tsy olombelona mihitsy mitarika fa izy. Amen. Ka amin'izay fotoana izay rehefa Jesosy no lohany io fiangonana io, fahefana lehibe no anana ilay fiangonana. Amen. No anana ilay vehivavy. Izasy ianao, raha ohatra ka ianao ilay fidin Jesosy, ho isan'izay fiangonana hiakatra, satria Jesosy no mifidy an'io fa tsy tsika. Jesosy no mifidy. Haleluia. De io zany Jesosy mihitsy manangona an'le olona tsirairay avy any an-trano. Misy ary olona hoe mety olona io ny adara, tena hoe sotomin Jesosy avy any, omaniny ho fiangonana hiakatra. Haleluia. Mety olona io tena nijangajanga nafahan Jesosy omaniny ho amin'ny fiakarana. Zay le fanasana. Ka mety olona io koa olona mpangalatra, mpamono olona, de manintona maka tsikelikely zay fidiny ny tompo. Amen. Amin'io fotoana io nefa le vehivavy tsy hoe tonga de hiakatra any an-danitra, fa matoa ny fidin Jesosy anao ny asa. Fa le asa zay hoentiny lay fiangonana zay mijoro dia asa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Dia ny faharoa manambara izy, ary misy satroboninahitra kintana 12 amin'ny lohany. Haleluia. Misy satroboninahitra 12 eo amin'ny lohany. Inona mampatsiahy antsika, inona io 12 eo? Satroboninahitra, vata veriko ndra mandeha. Ary misy satroboninahitra kintana 12 amin'ny lohany. Raha tsy diso Josefa ihany koa nanofy.
dia nahita ny zanaky Jakoba 12. Iny le kitana 12 hitaniny tsy tadidiko le nofo hitaniny nandohalika ny akoka teo anatreny. Manambara ty kitana 12 satrobonatra ty fa lay 12 tribus d'Israël reo zanaky Jakoba 12 izay manambara zany ny testamenta taloha. Manambara zany fa ty fiangonana miorina ty zany dia miorina ihany koa amin'ny fampianarana ny amin'ny fampianarana zany any amin'ny testamenta taloha. Satria manko misy am'izao zany ny fiangonana sasany hoe tsy ilaina intsony ny testamenta taloha fa zavatra efa atsika zao tsy ambany lalàna intsony. Diso zay zavatra zay. Diso satria Andriamanitra tsy miova omaly sy ny mandrakizay. Andriamanitra niteny tamin'ny Abrahama mbola miteny amintsika ankehitriny. Andriamanitra naniraka ny saka mbola izy ankehitriny. Nahoana ary tsika mandray ohatra raisitsika hoe Andriamanitra nanokatra ny ranomasina mena, Andriamanitra mahagaga mahavita fahagagana lehibe na vita tamin'ny andron'ny Israely mbola vitany ihany koa amin'izao andro iainantsika zao. Tsika mino an'izay tsika hoe vitany le fahagagana nampisaraka ny ranomasina, eritrereto fotsiny ranomasina misaraka roa. Tena miaiky tsika ny alehibeazan'Andriamanitra dia inoantsika io teny io. Nefa rehefa misy ny teny hoe ny vehivavy tsy mahazo manao pataloha fa manao fitafiana lehilahy dia discussion be hoe tsy ilaina zay. Nahoana zany le tsaratsara raisina fa rehefa mavesabesatra tsy raisina. Zay zavatra zay mahatezitra an'Andriamanitra. Ny fiangonana miorina amin'ny vaninandro faran'izao zany fiangonana manaiky ny fampianarana manomboka any amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Alléluia. Tsisy hoe tapany ihany raisinao, ny tapany tsy raisina. Alléluia. Fa mifampiankina zany reto tenin'Andriamanitra reto, mifampiankina. Alléluia. Ka le vehivavy le fiangonana eto zany dia miorina amin'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, miorina amin'ny fampianarana zay voalaza hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Amen. Ka tsisy azo analana anampiana. Dia zay no maneho kintana 12 eo amin'ny lohantsika. Alléluia. Mila feno kintana 12 zany io fiangonana io, na io fiangonana mijoro na io vehivavy mijoro ohatra. Alléluia. Fa tsy hoe andro ny fahasoavana zao efa vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana le zavatra rehetra, tsy ilaina intsony le didy folo, tsy ilaina intsony le didy rehetra namen'Andriamanitra, tsia. Mbola ilaintsika io hatramin'izao ary mifampiankina foana io. Ka izay fiangonana zany, izay olona natsoin'i Jesosy ka tena miankina tanteraka zany, miorina amin'ny sitrapon'Andriamanitra araka n'ity teniny ity, izay no amirapiratra, izay le hoe mitafy an'i Jesosy izy, izay le hoe manam-pahefana izy, anitsaka volana. Halleluja. Zany hoe afaka mihitsy zany io fiangonana io na io vehivavy io manidina tena hoe manam-pahefana omen'Andriamanitra, omeny Jesosy hery anitsaka ny volana eny ambony. Halleluja. Ary ihany koa manana kintana mamirapiratra 12, kintana satroboninahitra zany, satroboninahitra 12 satria isa 12 dia isa raha mijerentsika hoe isa masina izy io, raha jerentsika koa isa io ray plus 2 dia 3 dia mbola isa masina ihany koa. Amen. Dia io zavatra io zany i Josefa dia nampahitan'Andriamanitra, nampahitan'Andriamanitra nofy, dia niankoka teo anatreny reo ray aman-dreny zany hoe manambara zany fa voaositra Andriamanitra i Josefa. Alléluia. Ka nahazo manam-pahefana mihitsy izy, manana an'le kintana 12. Zay no lazaiko teo hoe
raha olona anankiray na olona anankiroa na fiangonana izy no fidian'Andriamanitra no fidian Jesosy dia mila manana an'io kitana 12 mila miorina tsara amin'ny fampianarana ato zay voalaza rehetra ato amin'ny tenin'Andriamanitra ity ka tsisy analana tsisy anampina. Alleluia. Ary Jesosy mifidy izy amin'izao hoe reto hiomana amin'le fampakarana, manomana ny fiangonana Jesosy amin'ny fampakarana zao. Alleluia. Ka iny zany rehefa manaiky tsika de Jesosy manamboatra atsika, Jesosy manambara atsika ny zava-miafina, ny tokony arahantsika amin'io tenin'io. Alleluia. Ny tokony ataontsika amin'io tenin'io. Tsika zao ohatra taloha hoe tsy nahalala an'izany hoe ay hoe ilaina le mifady anina foana. Alleluia. Fa rehefa ianao manomboka tsy mifady anina, manomboka ianao mavesatra. Manomboka anao mavesatra na mivavaka. Satria tsisy fifadikanao, tsisy vavaka, miamiena, miankina zany le zavatra, miamiena, hitanao miamiena ny ara-pananao. Alleluia. Fa ilainareo mijanona ianao kely ohatra de manohy indray. Io mandra-pialantsika ety ambony tany. Alleluia. Aza mena bana ny nofinao raha ianao te ho any an-danitra. Aza mena vahana mihitsy. Za tsy manome vahana ny nofiko zany. Na de matory manao ianao mifoha indray rehefa avy eo, tohizako indray. Fa raha tsy zay ny nofinao no mandeha, ny nofinao no mibaiko anao, eo ihany zany ianao, manao asan'ny tompo ihany ianao. Fa lasa mandeha fotsiny amin'ny fahazarana. Fa rehefa ombonao io nofinao io, za tsy manaiky. Raha ianao natsoin Jesosy, satria tsika io atsoin Jesosy, no fidiny ianao ho tafiditra amin'le fanasana ho any an-danitra. Satria miantso Jesosy amin'izao ary mijery ary manivana. Ka ao anatin'io natsoina ianao nefa manao kitoto, raha tena ianao soloin'olo hafa, soloin Jesosy olona hafa. Alleluia. Verina amin'le tenin'Andriamanitra teo. Ary bevoka izy ary mihetsi-jaza izy ka mitaraina satria marary fatratra efa hiteraka. Eto le bevoka le fiterahan-jaza, mihetsi-jaza zao mahita antsika reny olona bevoka reny, marary izy fa hiteraka fa faly satria azo zaza. Amen. Tahaka an'izay koa le fiangonana mijoro amin'izao vaninandro faran'izao. Le fiangonana miorina amin'ny testamenta taloha, testamenta vaovao, miorina amin'ny fahamarinana, fahamasinana, manaraka ny tenin'Andriamanitra. Amen. Alleluia. Dia amin'io zany faly. Ohatra zao tsika zao faly tsika zao so fa ho any an-danitra. Faly tsika ho any an-danitra, fa mihetsi-jaza tsika. Bevoka tsika zao satria maro ny ady atrehintsika. Fahoriana tsy fahoriana, problème tsy problème, ady tsy ho ady. Miakivy ianao, aiza ihany ary izy ty? Ahoana ihany ary izy ty? Izay le hoe mihetsi-jaza. Mihetsi-jaza tsika zao. Anatin'ny fihetsehan-jaza tsika zao. Efa ho teraka ao anatin'ny fifaliana tsika nefa mahatsiaro maharary. Alleluia. Mahatsiaro maharary tsika, mahatsiaro reraka tsika. Nefa mila mifaly tsika ao anatin'izay satria hiteraka. Alleluia. De raha ianao zany lay mihetsi-jaza, satria tsy rairay io. Raha ianao le mihetsi-jaza hiteraka, moa ve le zaza ateraka anao avy ao, io le zaza ateraka anao io hitovy amin'ny lalana alehanao. Eto zany de hoe mifaly ianao ohatra, mifaly ianao fa miandry an'i Jesosy, dia raisiko indray mandeha le teo. Ohatra zany natsoin Jesosy, natsoin Jesosy tsirairaitsika na ny raisiko teo, misy adala natsoin Jesosy, afaka miadalana izy, lasa nompoan Jesosy. Misy olona mpivarotena natsoin Jesosy izy afaka. Misy olona mpangalatra natsoin Jesosy izy afaka. Ny antony atsoan Jesosy azy dia ny anambara, eo zany révélien Jesosy amin'izay. Ohatra zany za zany raisiko amin'ny tenako zany, za to nijangajanga
dia nafahan Jesosy tamin'izay aho. De eo amin'izay zany aho ambaran Jesosy ihany marina rehetra. Ambarany hoe tamin'izay nambarana fitafiana vehivavy anankiray hitako mitsangana manao saron-doha manomboka amin'ny lohany ka hatramin'ny mitafy robe hatrambany. De iny moa nambara fa masina io ny fitafin'ny vehivavy. De amin'izay fotoana izay zany manaraka aho. Eo zany ianao mila miorina manaraka zay rehetra lazain'i Jesosy satria matoy ianao nafahany ho irahiny. Alleluia. Ho irahiny ianao. Ka ianao andeha ho irakany de mila manaraka zay rehetra lazainy. Mila manaraka zay rehetra ampalalany ianao. Alleluia. Eto tsy hoe ianao tamin'ny voalohany ihany nanaraka de rehefa tenantenany ianao mijanona. Tsia. Fa mandra-pialanao amin'ity tany ity, mila ianao zany manaiky an Jesosy, somi foana ianao eo ambanin'ny fitarihan'i Jesosy sy ny fanahy masina. Alleluia. De rehefa nafahany zany aho de ambarana ana reto hoe reto nanafahako anao, eto ianao niala dingana voalohany, vita zay, ty koa zao koa ty, tsy azo atao manao zao, tsy azo mila mitandrina. Be dia be zany zavatra nampianarin'ny Tompo atsika tsirairay, de izay zavatra zay tsy ho atsika ihany fa matotsika zany nafahany, misy mission man Jesosy ho atsika. Alleluia. Misy asa miandry atsika. Amen. Tsy mijanona amintsika fotsiny fa andeha ihany koa tsika nafaka ny hafa. Alleluia. Ka eo amin'izay zany ijeren'i Jesosy ianao hoe eo anaty mety jaza ianao faly ianao fa hoe hitan'i Jesosy hiakatra kanefa kosa mila ianao zany mamita le mission nanirahan'i Jesosy ianao satria tsy maintsy misy mission tsika tsirairay hoe inona ny asa nampanaoviko anao aiza. Samy malala mifanomezam-pahasoavanao omen'i Jesosy ianao dia ampiasao zay zavatra zay. Tohizo ny talenta omen'i Jesosy ianao de io talenta io miamitombo de tonga amin'le mission zany asa metrahan'ny Tompo anao. Ohatra ho mpiandry ondry ianao, ohatra hoe ho mpikarakara ny mahantra ianao, ohatra ho mpanohana fiangonana ianao. Reo le mission asa maro isan-karazany tsy voatanisa eto fa be dia be ny asan'Andriamanitra. Alleluia. Mety hanompo mpanompon'Andriamanitra ianao. Maro efa asa daholo zany. Mety andeha ianao hitory eny an-dalambe, asa daholo zany. Alleluia. Ka iny amin'izay zany le asa ataonao zany, hitaonao olona amin'izay ampalala le marina zay nampalalan'i Jesosy ianao. Tsy azonao anafenana zay rehetra nambaran'i Jesosy ianao hatramin'izay. Zay rehetra nambaranao ny marina mila lazainao, anafahanao andreo satria maro ny tsy mahafantatra sy tsy mahalala. Dia amin'izay fotoana izay miaraka mifaly ianareo ho any an-danitra le olona tarihinao eo. Amen. Tsy haiko na mazava amintsika le izy. Fa izay zany hoe le mety zaza izy ka mitanaina satria marary fatratra efa hiteraka. Amen. Satria efa marary fatratra ianao, efa te ho teraka, efa anatin'izany mihitsy atsika zao. Ao anatin'izany. Ny fiangonana ho any an-danitra ao anatin'izany. Fa ny fiangonana zay mandehany fotsiny falifaly ihany izy de hoe hiakatra an-danitra ihany koa izy. Nefa miaroaro amin'izao tontolo izao, nefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra ataony. De ho diso fanantenana zany fiangonana zany, na izany olona zany. Ho diso fanantenana. Fa ilay vehivavy voalaza eto de miorina amin'ny fahamarinana, miorina amin'ny fahamasinana, mitafy an Jesosy zato isan-jato, mitafy manam-pahefana ianao rehefa mitafy an Jesosy zato isan-jato, ary nomena fahefana ianao nasiana diadema satroboninahitra eo amin'ny lohanao kintana 12. Zany hoe le kintana 12 mariky ny ananao fahefana, mariky ny voninahitra omen'i Jesosy ianao satria ianao mankato. Alleluia. Manaraka ny sitrapony, manaraka ny didiny zay voalazany hatramin'izay ka hatramin'izao. Amin'izay fotoana izay ianao amirapiratra. Amin'izay fotoana izay ianao le vehivavy mihetsy jaza hiteraka. De le zaza aterakanao eo amin'izay hoentinao miaraka aminao ho any an-danitra. Amen. Eo le olona tarihinao le zaza eo.
ministera le zaza io, le olona hoentinao, le fiangonanao taritinao ohatra, le asa mpanaoviny tompo anao. Amen. De ary nisy famantarana hafa koa izy, zay le famantarana lehibe hita tany an-danitra. Efa nisy ny lazaiko hoe amin'izao vanandro zao de fampianarana avy any an-danitra. Efa nisy ny lazaiko hoe anjely no mampianatra. Le anjely mampianatra de le olona entiny josany an-danitra na eo amin'ny famantarana na eo amin'ny nofina fahitana na hoentiny an-danitra ampalalany hoe zao no entinao any ambony tany torio, mahita ny elo, mahita ny lanitra de ambarao. Izay le hoe anjely mihitsy mitondra an'le olona mankany an-danitra. De iny miteny le olona amy alalany fanahy masina amizay, amy alalany Jesosy mampiteny azy amizay. Fa le anjely mihitsy nampalala azy ny zava-miafina, nitondra azy Jesosy zany naniraka an'le anjely, de le anjely mitondra azy mampalala zava-miafina. Zay le voalazany ao Apocalypse toko fafy le vakitsika iny 5:7 hoe le anjely mitondra hoe matahorana Andriamanitra ianareo. Amen. De itsika ihany koa ety anjely kely mitory koa tsika ny fahamarinana ety. Alléluia. De io zany le famantarana lehibe hita avy any an-danitra. Avy any an-danitra mihitsy Jesosy mihitsy no maka ny olona na lehilahy na vehivavy. De izy amizay mietabli an'le fiangonana. Jereo ne fa anerana an'izao tontolo zao, satria andro farantsika zao ny réveil, ny fifohazam-panahy, ny anambarany marina sy ny fahamarisy fahamasina ho hitantsika iary zany. Iarava le fiangonana teo aloha, le fombafomba, le fanarana amin'ny fanjao zao tontolo zao, fa isandratra nandratra ny anaran'i Jesosy ampiomana ny olona ho any an-danitra. Alléluia. Io eo foana satria le dragona moa eo ihany miditra amin'le fiangonana koa dragona. Eo foana le izy. Fa efa fiangonana efa tsy aotsony Jesosy. Fa ny fiangonana atsangany Jesosy zao tsy hoe manandra-tena, tsy hoe te hoe za manana masina, fa zay ny marina. Zay le fiangonana hiakatra, zay le fiangonana hiomana ka hanokatra ny maso mpanany izao tontolo izao. Alléluia. Efa manomboka hitantsika maneran'izao tontolo izao. Efa miditra any amin'ny firenetsika. Amen. Nomboka amin'ny firenetsika malagasy ihany koa. Ampalala ny malagasy ny marina. Satria Jesosy izy ny tena Matteo 7:20 hotoriana amin'izao tontolo izao izy ity filazantsara ity vao tonga ny farany. Izany hoe filazantsara marina hotoriana amin'izao tontolo izao na hatrany ambanivohitra kodota tany andre, zay vao tonga ny farany. Alléluia. Mba tsisy teny eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fitsarana hoe zay tsy nandre. Amen. Ny masina ho izy ya masina, ny marina ho izy ya marina. Io misy foana. Za tena mijery hoe mijery zany hoe miditra amin'ilay etapy anankiray ianao, misy hafa indray koa sokafon'i Jesosy. Tia indray koa ny ranao, tia indray koa lalana. Hitanao makany le izy. Amen. Misy zava-miafina tsy fantatsika, fa Jesosy manokatra zany mba ahafahantsika hiomana, ahafahantsika hiakatra ny danitra satria ny masina tsy hiditrano. Alléluia. Ny tsy masina azafady, ny tsy masina tsy hiditrano, ny masina ihany no tafiditra. Amen. Afaka manamasy tena tsika. Tsisy zany hoe olombelona mpanoty, olombelona zao hoe olombelona mpanota hotatsinanao. Onta mety hoe tsy safidinao le izy tonga tampoka. Na sendra hoe inona ty, sendra hoe nisy zavatra tampoka aminao zany tsy napoizinao. Fa hafa indray le ota efa fantatrinao izy iny foana iverimberanao, zay indray de fa ianao teo andehana amin'ny lala fahaverezana. Fa afaka mihitsy tsika tsy miaina amin'ny fahotana, afaka zato isan-jato, afaka tsika mangataka amin'ny Jesosy de Jesosy miaro atsika. Amen. De avy eo nisy famantarana hafa koa. Le famantarana hafa hita tany an-danitra koa, mbola hita teny an-danitra ihany koa eo. Izany hoe misy fanahy roa miady zany eo.
ka indro nisy dragona mena lehibe manandoha 7 sy tandroka 10. Nisy famantarana foa koa hita tany an-danitra izy indro nisy dragona mena lehibe. Le dragona eto dia Lucifera. Le dragona eto dia le menarana ela namitaka ny Adama sy Eva. Ho avy ny fotoana rehefa tapitra ifadikanana dia andinika antsika tenin'Andriamanitra manomboka any amin'ny Genesis. Ho dinitsika inona ny tian'i Jesosy lazaina ao amin'ny Genesis. Alléluia. Dia famantarana hafa koa hita tany an-danitra ka indro nisy dragona mena lehibe manandoha 7 ny tandroka 10 sy tandroka 10 zafady. Io dragona io zany manandoha 7. Hitantsika manaisa 7 koa izy. Izy zany makataka an'Andriamanitra foana. Satria fantatsika fa isa 7 isa masina ihany koa. Dia manandoha 7 izy sy tandroka 10. Eto zany le tandroka 10 dia le fahefana eo aminy. Le fahefana zay ananany ety amin'izao tontolo izao. Io firenena 10. Firenena 10 firenena 10 ngamba izay any amin'ny Apocalypse toko fahafito nga manambara an'izay. Ya, firenena 10 firenena 10. Io zany fehezany daholo. Efa manerana an'izao tontolo izao fehezany Lucifera. Hitantsika Jesosy raha nifatianina izy. Raha miakoko amiko izy ianao dia miako anao zao rehetra zao. Dikan'izay zany manana fahefana izy amin'izao tontolo izao ty. Satana mana fahefana amin'izao tontolo izao ty. Zay mahatonga Jesosy miteny hoe aza ty izao tontolo izao sy ny filana eo aminy. Fa any Satana reo, raha misy izy olona ty izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra. Fahavalon' Jesosy tsika raha ty ny fanao an'izao tontolo izao. Mila tsika tia an Jesosy. Amen. Mba ho reharehan Jesosy zany. Dia efa mana fahefana mihitsy zany ty dragona ty. Fahefana lehibe. Ety amin'izao tontolo izao tena nanana fahefana dia jereo koa ny fahefana anany ary misy diadema 7 amin'ny lohany. Mbola misy diadema koa sahalan'ny hoe misy satroboninahitra zany le diadema. Izy teo satroboninahitra diadema 7 amin'ny lohany ary ny rambony dia manala ny ampahatelony kintana amin'ny lanitra ka manjera ireny ho amin'ny tany ary janiko. Zany hoe mbola tsy vitan'izay izy fa afaka manjera ho izy ny kintana, ny ampahatelony kintana. Ka manjera ireny ho amin'ny tany. Ny ampahatelony kintana lazainy eto dia le ampahatelony anjely miaraka nalavo taminy. Anjely miaraka nalavo taminy. Alléluia. Ny ampahatelony lasa nanaraka azy. Nanaraka ny Lucifera satria izy rehefa tao an-danitra ao zany araka ny voalaza eo amin'ny Ezekela ihany koa. Ezekela manambara ny nanamboarana ny Lucifera. Tsy haiko Ezekela toko fahafito tsy tadidiko fa mbola ho vakiako. Le izy namboarina tamin'ny vatosoa safira. Izay mahafeno le vatosoa sy ohatra hoe olona mikaroka volamena, mikaroka vatosoa dia tsy maintsy manao pacte vao mahazo andray satria namboarina tamin'io izy. Volavolain'Andriamanitra tamin'io. Alléluia. Ary nomeny plasy ambony. Plasy ambony lehiben'ny kérubim. Dia izy manam-pahefana mandidiny anjely. Izy ny rana midina miakatra satria tamin'izay efa teo ny sahidina. Alléluia. Fa izy tsy nahinana loatra an'izay toerana nisy azy. Ka zay zany tena mahatezitra ny devoly amin'izao satria izy ireo tsy afaka mibebaka intsony. Tsy afaka mibebaka intsony. Dia isika olombelona zany no ataony tomoyen zany hahatonga ny olombelona rehetra hiaraka aminazy ho any amin'ny fahaverezana. Ka aza manaiky ianao. Aza manaiky hiaraka aminy any. Izay rehetra fantatrao fa hoe misy manko zavatra kely misy eritreretintsika hoe ty tsy hahavery anahy. Fa misy ny fandrika. Amen. Ka
dinio tsara zany ny tenantsika, mila mandinika tsara ny tenantsika, mandeha makaiza tsika manaraka ny lalany didin' Jesosy ve a. Amen. De iny zany izy no nibitsika ny anjely, ndao hiaraka amiko, ndao tsika nohitra an'Andriamanitra fa hisy plasy tsara ho azotsika. De izy moa zareo nanohitra an'Andriamanitra lasa niodina zany izy satria tiaka plasy ny Andriamanitra, nanana fialonana, ny rearea ireo toetra reo zany de tsy avy amin'ny Jesosy fa avy amin'ny dia ireo ihany koa zany le voalaza hoe manandoha fito izy a, ireo le toetra ananany. De manana diadema fito ihany koa izy, ireo le toetra ananany, ireo mitahan' olona be dehibe, ireo le hoe ina ny lazainy eto hoe tandroka folo ary misy diadema fito amin'ny lohany. Ireo zany le men'le olona le manompo azy, reny diadema men'le olona manompo azy reny a, de le diadema ny faharatsiana. Ohatra io olona io manjakazaka, io olona tena hoe tiady, io olona io manana fialona, fiatsaram-belatsy lainga, kolikoly, de reny le diadema omen'ny olona anao ny asany. Misy olona tsy malala, misy inconscient izy tsy malala, nefa efa misy diadema Satana apetrany amin'ny lohany. Ny atsika nefa ny lohatsika ina no apetrany Jesosy ao, le satro-boninahitra. Halleluja. Le kitana 12 lazainy eto, le satro-boninahitra. Tany mafy izy izay nanao mba tsy hisy aka ny satro-boninahitra anao. Satroka zany mipetraka amin'ny loha. Fa ny Satana nomeny azy de le satro-boninahitra ny faratsiana, le fahavetavetana, le fiainana zao tontolo zao. Ka rehefa olona zany hitanao anatin'izay dikan'izay izy any Satana fa tsy an Jesosy. Dia ary ny dragona nijanona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba handrapaka ny zanany raha vao teraka. Eto zany misy mieritreritra hoe Maria, tsy Maria zany io. Jesosy fa nendanitra amin'io. Apokalipsy zany fa nendanitra Jesosy. Fa le vehivavy teniny eto de ny fiangonana miandro farany, fiangonana mijoro amin'ny fahamarinana fahamasinana. De ianao, iza. Amen. Dia eo zany le dragona, tonga izy zany eo anoloan'ilay vehivavy handrapaka azy. Io le dragona tena hoe eo izy miambina eo amin'ny hiterahan'ilay vehivavy. Ito zany ohatra ambarako antsika zany ohatra io olona io natsondro zay le nambarako teo de entin'i Jesosy zany volavolain Jesosy. Ohatra zany za raisiko volavolain Tompo, volavolain Jesosy mandritra mataona. Eo le dragona, eo izy miandry. Satria fantany eo fa rehefa hianfante eo zao, hiteraka eo, hitondra olona maro ao amin'ny Jesosy. Amen. Ary tsika le izy hoe eo zany izy miandry, ohatra hoe miandry anahy fa hiteraka, le zaza hiteraka avy eo, zaza olona hoentina ao amin'ny Jesosy, olona atahotra an Jesosy mitovy amiko ihany koa. Amen. Fa raha ohatra ianao ny fiainanao à gauche à droite de ianao hitarika olona de mitovy amin'ny ihany koa ny olona tarinao. Alléluia. Mitovy. Io zay mihitsy le fanahinao mifindra any amin'le olona. Le fanahy zay hoe mila mitandrina atsika amin'ny fiangona, amin'ny mpampianatra raha atsika na olona mpitarika. Na io mpitarika. Arahinao io miditra amin'io ianao. Il faut de mandeha manontany Jesosy foana ianao. Miditra amin'io de le fanahin'le olona miampita aminao. Par esprit zany tsy fatatsika, fa io automatika rahanao. De io tsy maninona zany fa mibebaka ianao de zao de afakerona ianao tsy atao tsy atao forcé mihitsy le izy. Fa mila ianao mandeha araka sitraponao na misy mahita na tsisy mahita. Ianao midiscipline ny vatanao. Amen. Tsy manina zany fa tsotra zany, tsotra de manaraka an'iny koa anao ty. Automatique mifindra aminao le fanahy. Ngamba tsapatsika zavatra automatique. Reo koa de fa exagéré loatra ny fampianarana fa trop. Hitanao le esprit tafiditra aminao zao fa fanahy mamitaka. Amen. Izay mihitsy ny fiasan'ny dragona amin'ny fiangonana amin'izao. Anohitra an'le fiangonana marina.
ampidiriny ao ny fonao zany fenoiny aniny tsy ho tia le fampianarana hoe voateritery, tsy maintsy voatery anao hiakatra an-drano satria lalana tery. Zany tery zany nga afaka migalabona anao, tsy afaka migalabona. Voalaza zany amin'ny Mateo toko fafito Mateo milaza an'iny. Toko fafito. Tery izy ny lalana makany amin'ny fiainana mandrakizay. Ka higalabontsika andeha any an-danitra, tsisy filibana mihitsy makany an-danitra. Fa raha ohatra ka olona mampianatra anao manomboka izao eritrereto tsara, io olona mampianatra anao zao hoe tsy maninona anao ohatra zao, tsisy an'izany hoe anao toujours anao fitafiana robe foana, tsisy an'izany hoe rehefa anao afaka tezitra anao fa tsy tratrana masoandro milentika. Tsy maninona zany, le milalao fahotana zany itiako ambara eto. Le miteny anao fotsiny hoe tsy maninona, miala am'zany anao, dia mbola misy fotoana miala. Aleo marary ny teny azonao. Aleo ianao marary ny teny azonao toy izay anao tsy maninona nefa anao ho any amin'ny fahaverezana. Alléluia. Le fanahy avy ao aminao amizay mifindra. De le esprit fanahy séduction, fanahy dragona, fanahy menarana miditra mipetraka ao anatinao de tsy tianao le fampianarana hoe tsisy kilema. Alléluia. Dia manambara eto hoe ary eo izy miambina eo le dragona, miambina le fiangonana na le vehivavy teraka. Ity izy raha vao teraka eo anova olona maro, ampibebaka olona maro. Azontsika amizay izy ampibebaka olona maro. Fa inona ny ataontsika? Atao fandrasantsika eto. Ile andrasany eo mitady moyen izy, mitady moyen izy andavoana. Iny amizay matetika le olona ohatra raisiko olona anankiray, ohatra zao raisiko ohatra zao manambara ny marina raisiko aminahy foana le izy. Dia le olona manodidina amizay ampiasany devoly tsy ho tia ahy ohatra. Sarany amiko daholo edena amizay zao kivy. Iny zany asan'ny dragona reny. Alléluia. De miaindry olona satria mbola tsy ampy miainy le feon'ny Satana izy, satria mbola tsy ampy orina tsara ao amin'i Jesosy. De mbola te hanaraka le nofony izy de mbola hoe tsy miainy hoe anombo ny nofony, mbola tsy raha zany izy de lasa miala de any anazy c'est trop fampianarana. Aiza koa isan'izany, aiza koa tsy azo atao zao, aiza koa tsy azo. Eo zany tafiditra amizay le fanahy ratsy, tafiditra ao anatinao de miala tsikelikely anao fahamarinana. Miala tsikelikely miamiena miamaty eo. Enao teo ny osoran'i Jesosy tsara ianao, ny amahery, ny amafana, miamiena satria lasa amizay anao manaraka le fampianarana tsisy. Amen. Reny zany le dragona le teneniko teo hoe eo miandry le iterako de esoriny amizay zay manodidina ana, esoriny amizay ataony to moyen akivy aketraka. Kanefa kosa Jesosy hitantsika manaraka marehefa avy eo foana. Dia teraka amizay zany le satria efa hiteraka le vehivavy araka ny teniny teo efa bevoka marany Jesosy. Efa bevoka ary niteraka zazalahy izy izay efa nampaka ny firenena rehetra amin'ny temby ary ny zanany novonjena faingana nakarina ho any amin'Andriamanitra de ho any amin'ny seza fiandrianany. Halleluja. Eto amizay zany teraka amizay le vehivavy, teraka lehilahy. Lehilahy zany manam-pahefana, lehilahy zany salan'ny hoe raha amintsika vehivavy zany tsy hitovy amintsika vehivavy mihitsy lehilahy. Ny lehilahy teneny eto zany anam-pahefana amin'ny firenena rehetra. Halleluja. Izany hoe nomena fahafahana teraka amizay le vehivavy de le olona le fiangonana tariny ohatra na le olona tariny ohatra, iny amizay manaraka ny nalehany, izany hoe malala ny fahamarinana. Iny amizay mitondra le fivoazam-panahy, mitondra ny olona amin'ny fahamarinana, famasinana, mitsangana amizay. Teraka amizay zany le vehivavy, teraka amizay le mission. Halleluja. Na de teo ary le dragona, na de teo le dragona. Halleluja. Na de teo le dragona teraka niaro azy mitombo zany niaro antsika zany Jesosy de eo amizay zany ianao mitondra fifoazam-panahy lehibe.
io mainga amin'ny kely makany amin'ny lehibe. Halleluja. Mandeha tsikelikely. Amen. De lasa anapaka ny firenena rehetra. Io le réveil amin'izao andro faran'izao. Io le manokatra ny firenena rehetra, isokatra ny firenena rehetra, manam-pahefana. Jereo ny teneto hoe ary niteraka zalahy izy izay efa anapaka ny firenena rehetra amin'ny teny-by. Anapaka ny firenena rehetra, zany hoe fiangonana na vehivavy na lehilahy mitsangana, say mijoro. Halleluja. Anapaka ny firenena zany mitovy amin'ny filoham-pirenena. Mitovy amin'ny mpiasam-panjakana ohatra hoe gouvernement na député ianao na maire ianao. Mitovy amin'izay zany le miteraka eo, le zazalahy teraka eo. Na lehilahy na vehivavy mijoro amin'ny marina, say mijoro amin'ny marina, say miteny tsy azo atao ny mifoka sigara, say miteny tsy azo atao misotro toka, say miteny tsy azo atao manambady maka vadin'olona. Izay le firenena le zazalahy teraka teo, lasa hoe manapaka amin'ny firenena rehetra. Io le mitsangana mandeha mitory eny an-dalambe, eny an-tsena, zay hitantsika amin'izao andro faran'izao. Halleluja. Amen. Io ny ainga tamin'ny vehivavy. Jerentsika ny amin'izao raha mijerentsika vehivavy no ampiasain'i Jesosy. Vehivavy be dia be no ampiasain'i Jesosy amin'izao. Jerentsika Jesosy raha nombona teo amin'ny azy fijereny ny mpianatra rehetra ny lefa. Nandosa ny vehivavy ny sisa nanodidina ny andro teny. Ny vehivavy mahery. Halleluja. Tany amin'ny fasana Jesosy ny vehivavy ny voalohany nandeha ny teny tam-pianatra hoe tsy ao tsony Jesosy, tsy ao ny fatiny. Halleluja. Ka vehivavy manao ahoana ianao? Vehivavy manao ahoana ianao? Ampiasain'i Jesosy ve ianao? Vehivavy hiteraka hitondra fanavotana ho an'ny firenentsika ve ianao? Halleluja. Vehivavy no ampiasain'i Jesosy. Misy miteny hoe marina voalaza ao hoe ny vehivavy tsy mahazo miteny. Eto le vehivavy tenen'i Paoly eto, vehivavy ao amin'ny tokantranony. Zany hoe manetry tena ny vehivavy, mila manetry tena antsika eo anoloan'ny lehilahy. Fa ny vehivavy natao hitendry efa ny fanahy masina mampiteny. Halleluja. Satria ny vehivavy mifidiana ho mpaminany ihany koa. Amen. Ka izay zany le hoe le vehivavy eto niteraka. De rehefa niteraka amin'izay vehivavy ny ainga atao mety hoe miainga amin'ny vehivavy anankiray ohatra. Nandeha tsikelikely, nandeha tsikelokoloin'i Jesosy tany izy, nikolokoloin'i Jesosy tany izy. Poaka avao amin'izay nitondra fanahy maro ho any amin'i Jesosy. Ny olona rehetra tariny eo amin'izay mampiova ny firenena zay le hoe firenena mihitsy. Halleluja. Firenena mihitsy hitsanganany. Halleluja. Mitondra teny-by izy manambara ny marina, mitory ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Mitsangana mihitsy zany io fiangonana io. Le fiangonana teneto rombolo misatra mamparitray amin'ny fanahy masina eto. Le fiangonana 12 le vehivavy mitanakitana 12 eto zany. Le satroboninahitra eo amin'ny lohany. De io fiangonana io ao anatin'io fiangonana io zany misy le ahoana nazavako anazy. Io fiangonana io zany feno fanatrehan'ny tompo premièrement. De zafady manaraka misy ny mpianatra 12 ao. Alléluia. De mila misy évangéliste ao. De mila misy ny ahoana zany mpidera. Mila feno zany ministera ao anatin'ny fiangonana. Mila misy mpaminany io fiangonana io. Mila misy pastera. Alléluia. Ireo le miompana am'le fampianarana voalohany. Misy levita ao. Misy mpaminany ao. Alléluia. Misy les 12 apôtres. Alléluia. Dia manaraka teneto hoe ary ny zanany novonjena faingana nakarina ho any amin'Andriamanitra toy any amin'ny seza fiandenana. Nakarina aingana amin'izay ho any amin'ny seza fiandenana. Ary raha vehivavy kosa nandositra nakany anefitra izay nisy fitoerany namboarin'Andriamanitra
mba ho velomina any 800 andro izy. Eto zany de nakarina eto zany, nisy nakarina zany nakany an-danitra. Hitantsika moa zany fa misy foana zany ny misy foana io fampakarana io. Na hatraminy hitantsika Enoka zao napakarina, Eli zao napakarina, niakatra velona. Alleluia. Misy napakarina ary raha vehivavy nefa mbola eo ihany zany ny fiangonana. Tsaka nazontsika le izy zany hoe ohatra zao napakarina fiangonana fa araka ny ten'Andriamanitra hoe izao rehetra zao levina fa ny teniko tsy mba levina. Zany hoe nahofoanana ary ity ten'Andriamanitra tsy mety foana io, tsy mety maty io, tsy mety levina io. Dia ny ataon'Andriamanitra zany rehefa manenjika fatratra ilay dragona, dia raha vehivavy kosa nandositra nakany anefitra, noentina nanefitra le vehivavy. Misy fotoana ohatra zany tsika rehefa ao anatin'ny olana be, indraindray ny tompo tena hoe mitondra antsika mitokana, mitondra antsika mampangina antsika mitokana mihitsy. Zavatra zay tsapako, tena hoe entan'ny tompo mitokana aloha tsika, arovany. Satria ny antony antokanana anao indraindray anao tsy heno, indraindray anao tsy hita, ny antony iny misy danger ao iarovany anao. Alleluia. Zao deux fois tratran'izay, tena hoe ny entan'ny tompo zany hoe nangina aloha nitokana. Alleluia. Nakany anefitra ary nisy fitoerana namboarin'Andriamanitra mba ho velomina any 800 andro izy. De eto zany nafenin'Andriamanitra eto, tsy hitan'ny Satana izy eto, nafeniny le vehivavy. Raha tsy diso ty 800 andro ty de 3 taona sy tapany io. Raha tsy diso 3 taona sy tapany nanafenana, zany hoe nanafenana io vehivavy le fiangonana any amin'ny efitra. Ary nisy ady tany an-danitra, Mikaela sy ny anjely niady tamin'ilay dragona. Eto amin'izay zany tonga le ady tany an-danitra. Tonga de satria mitady zany lay dragona mbola hiakatra any an-danitra. Ale dragona mba mianjely kosa de niady, nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana azy ho azy tsony any tany an-danitra. Ary nazera lay dragona dia lay menarana ela izay atao hoe devoly sy Satana, izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Amen. Nazera zany ireo dragona reo satria izy ireo mbola miady vatra andeha ho any an-danitra, fa tsy tafiditra antsony reo, tsy tafiditra. Dia nahare feo mahery tany an-danitra ao nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamantsika ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazera lay mpiapanga ny rahalahintsika, dia lay miapanga azy eo anatren'Andriamantsika andro aman'alina. Eto ilay lazaiko amintsika hoe satria Lucifera zany mpandeha eo foana, miakatra midina reo anjely reo, miakatra midina ny anjely manao asan'ny tompona, dia mbola tsy teo atsika na mbola tsy ara zao tontolo zao. Dia izy amin'izay zany eto miapanga foana an' Jesosy, zany miapanga an'Andriamanitra foana, miapanga an' Jesosy zany hoe mitona mikonikony an'ireto anjely zany hoe ndao tsika ikomy, andao tsika ikomy fa efa resitsika eo zao niaka plasy de meko plasy nareo. Zany hoe nisy fiapangana foana io zany ny didina andreo, satria nahatra zao mila fatatsika any an-danitra ny io didy any an-danitra ny midina ty ambany io, midina ty amintsika io. Misy didy apetrak'Andriamanitra ao amin'ireo anjely zao, tsy hoe manao tao foana. Misy lalàna sy didy mipetraka ary tsy maintsy manaraka an'ireo ny anjely. Ireo ihany koa le didy izay voalaza nomeny, hitantsika nomeny no sesy le didy folo, azafady fa mandeha zany. Nomen'Andriamanitra ny didy folo, nomen'Andriamanitra no sesy le didy folo. Avy aiza io? Le tenin'Andriamanitra, le teny avy amin'Andriamanitra. Ary io didy folo io ao an-danitra ao.
Haleluia. Io no meny ho arahantsika zanak'olombelona aty satria tsika no ariny tahaka ny endrika. Mba hitovitsika amin'ny Andriamanitra tsika, mba ho masina tahaka azy, mba ho tafakatra any an-danitra zay rehetra ataontsika. Haleluia. Tsika ne salan'ny tsisy elanelana, tsika tô tsisy elanelana fa noho ny fahotana tamy Adamaseva. Noho ny fahotana tamy Adamaseva zany dia nampisaraka atsika tamin'Andriamanitra. Fa raha tsika zany tsisy fahotana dia na ny lanitra hitatsika, na tsika rentin'Andriamanitra an-danitra, mitsangatsanga mandeha mahita ny lanitra. Fa noho zany le fahotana zay dia nikatona ny varavaran'ny lanitra, satria ny fahotana tsy miditra any an-danitra. Amen. Dia io efa nisy ao le didy, tsy hoe vao noforon'Andriamanitra eo no eo, efa nisy ao didy napetraka Andriamanitra lalàna, ary nankatoan'io na ny anjely. Fa Lucifera tsy nankatoa. Nahoana Lucifera natonga hoe nialina an'Andriamanitra, nialina, nikomy, lasa nisy firiariana tao anaty hitovy plasy amin'Andriamanitra. Zay zavatra zay nefa tsy afaka mipetraka ao an-danitra ao, satria misy lalàna ao, misy didy ao, ny ota tsy tafiditra ao, ny mpialina, ny priarea tsy miditra any. Dia zay zavatra zay zany nanimba nandoto ny lanitra Lucifera. Azotsika le izy angamba, nandoto ny lanitra Lucifera. Dia tsy maintsy azera izy. Inona ary izy Andriamanitra no atao? Inona ary izy Jesosy no atao? Fa namorona olombelona tahaka nefa mivadika amiko. Zany hoe namorona izy tany amin'ny andro noa. Iny tamin'ny andro noa hitantsika naringana, satria ny olona nanomboka le izay le anjely mihitsy nandoto. Izy zany nandeha niaraka amin'ny olona tety ambony tany, nefa tsy azo atao zany hoe anjely andeha anambady zanak'olombelona. Ilay voalaza any amin'ny Genesis. Dia zay zavatra zay efa hitan'Andriamanitra. Tsy afaka hitoetra ao amin'ny olombelona izy ao amin'ny sain'olombelona satria miaratsy foana ny fisain'olombelona. Dia naringana rehetrarehetra satria naloto. Dia rehefa naringana nefa mbola nisy foana zany tazomin'Andriamanitra zay marina, dia noa mianakavy. Dia mbola niaratsy ihany ny olona, dia nitoy tamin'ny Sodoma sy Gomora. Vita koa lota koa nisoana tao, nefa mbola ny zanany ihany koa nandoto ihany koa, mbola niaraka amin'ny rainy ihany koa, efa fahotana fa vetavetana zany. Dia niaratsy foana zany sain'olombelona. Dia tsy hitan'Andriamanitra ahoana ihany ary za manao toy hoe mametraka didy, mametraka lalàna. Ny olona tsy miaino, ray roa saina no mankatony didin'Andriamanitra. Amen. Zay nahatonga ry Enoka voavonjy niakatra amin'ny velona. Elia dia nandimby azy koa ry Elisa, ireo mpaminany no fidiny. Amen. Dia izay ihany nahatezitran'Andriamanitra ihany koa nandringana ny zanak'Israely zay nafany tany Ezipta, nefa tsy hoe tsika raha afaka tany Ezipta dia hoe hiditra any an-danitra. Tsia, fa misy lalana arahitsika foana mandra-pialantsika amin'ity tany ity. Naringana ny zanak'Israely satria ny menimenina, tsy nahinan-kasitraka, nanohitra ny Mosesy, tonga amin'izay fandringanana teny. Anatin'izany tsika zao. Anatin'izany tsika zao. Dia tsika zay nisoron'Andriamanitra, nisoron'i Joseph any Ezipta, anatin'ny mandringana tsikelikely zay tsy miaino, zay tsy mankatò, manomboka amintsika fiangonana. Alleluia. Hitatsika fa ringana fa tsy Joshua sy Kaleba. Joshua sy Kaleba, Mose zany maty, Arona maty. Joshua sy Kaleba sisa hiditra an-tany Kanana, sy ireo zaza tafara teraka teny an-dalana. Amen. Mitandrema antsika satria ny zanaka antsika no andovan'ny lanitra rehefa tsy mitandrana antsika. Alleluia. Fa zay nifikitra tsara, Joshua nifikitra tsara, Kaleba nifikitra tsara. Jereo ny rano Mosesy izy ireo ndehana mijery ny tany Kanana idirantsika. Antsasana misy lehilahy matanjaka ao tsy vitantsika hiady amin'io. Andriamanitra nefa efa niteny hoe izao hiaraka aminareo. Amen.
tsy tiany Jesosy zay zavatra zay. Rehefa izy miteny de tsika mila matoky azy. Mila matoky azy, matoa izy miteny de dikan'izay izy anatanteraka, hiasa. Izy no hiady. Amen. Fa na izay fisalasalanan'izy ireo zay tsy nahatafiditra an'izy ireo any an-danitra, any amin'ny tany Kanana. Amen. Zay tsika raha vao misalasala tsy matoky azy tsika, tsy hiditra any amin'ny toerana masina mihitsy tsika, tsy ahita azy. Fa mila matoky any Jesosy isika. Amen. De zay zany nandoto ny lanitra Lucifera, ny komy, ny bitsibitsika mianjely. Efa hitan'Andriamanitra le izy. Fa nangina Andriamanitra. Amen. Tsy haiko fa tena zay ngamba dia fanahy masina itondrana an'le teny. Dia rehefa avy eo izy nazera. Avy eo zany Andriamanitra naniraka ny zanan'ilay tokana. Naniraka an Jesosy ary voalazany eo amin'ny Baiboly zany Matteo 7 izy manambara an'iny hoe ny rako izy ny mpaminany ny vonoinareo, ny rako ny mpanomboky ny vonoinareo. Zao andefa ny zanako mbola ny vonoinareo ihany koa, mbola ny vonoinareo, tonga Jesosy mbola ny vonoina ihany koa. Nefa tsy fantan'izy ireo fa iny zany lalana anafahan Jesosy izanak'olombelona. Kanefa mbola manao ihany ny olona. Teo ne Jesosy teo amin'ny fijaliana manomboka tany amin'izay andro hoe katramin'izao andro iaintsika. Nefa mbola manota ihany ny olombelona. Satria lay bibidia, lay Lucifera, lay dragona no mamitaka izao tontolo izao. Satria tezitra izy. Tezitra izy. De eto nanjerana azy, jerentsika ne nony amin'ny rano zanak'ondry. Dikan'izay zany efa vitan'ny Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zany le izy nazera avy eny an-danitra. Sisa mazava anazy izy ten'Andriamanitra eto rehefa vakiko. Vakitsika ne le izy hoe dia nare feo mahita any an-danitra ao nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitra tsika ary ny fahefan'ny Kristiny. Tsika zany mila mandinika tsara rehefa mamaky Baiboly, alalatsika ny teniny. Jereo tsara vakitsika amin'izay manomboka mandiny faha 1:20. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry. Dikan'izay zany Lucifera nazera tany an-danitra aorian'ny nanomboana Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Ano izany ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Iza naharesy azy? Ny anjely Mikaela. Satria izy sy ny anjeliny zany mbola zatra miakatra midina makany an-danitra, miakatra midina makany an-danitra. Amen. Naloto zany ny lanitra. Naloto ny lanitra, naloto ny tany. De inona nataon'Andriamanitra? Nidina mihitsy izy. Aleoko mihitsy aho midina. Nidina amin'izay izy tonga nofo. De hitatsika rehefa nandroka lehilahy anankiray nisy devolon'ny kisoa izy. De devolon'ny kisoa nandohalika satria fantany fa Andriamanitra izy. Efa fantany Satana fa izy Andriamanitra. Fa tsy fantany Lucifera fotsiny hoe amitany mission n'Andriamanitra Jesosy azafady, amitany le safanavotana izy eo amin'ny hazo fijaliana ho fanadiovana ny lanitra, handravana ny Lucifera zany tsy afahany miditra antsony sy andiovana atsika aty ambony tany zany, satria tsika rehetrarehetra nivetany amin'ny hely daholo ratsy teo Jesosy. De sady anafoanany Jesosy lay zanak'ondry hoe mamono biby, mamono raha-biby, mamono zanak'ondry, mamono an'ity vao afaka hoe misy famelan-keloko. Efa didy tao an-danitra ao io. De efa faly amin'io zany Lucifera sy ny anjeliny. Efa avy manota de misy raha latsaka, de misy famelan-keloka. Alleluia. De rehefa avy eo amin'izay zany Jesosy maty hitatsika hoe ny amaizina ny tany aman-danitra le ten'Andriamanitra farany nenoantsika, de niditra tamin'ny tempoly izy. Eo le fandravana
le tempolo voalohany miditra amin'ny fampifandraisana antsika amin'Andriamanitra zany, eo le tempolo vaovao. Alléluia. De izy lay Jesosy, izy nandrava le tsy izy teo de nanome ny ainy zany ho fanavotana atsika. De io zany le trihatra le lamba hidra amin'ny tempolo Jesosy de avy eo izy nidina nakany amin'ny fiainatsika. Nidina tany amin'ny fiainatsika amizay izy, any ihany koa izy nanavitra andrehetra tany amin'ny fiainatsika tamin'ny alalan'ny rany. Hitantsika efa nisy fotoana koa nolazaiko teto hoe niady sy Lucifera, nandefa Lucifera tena hoe io fa tratrinay ianao, io fa maty ianao Jesosy nefa tsy niteny. Fa heveriny hoe maty mandrakizay manako hoe fampijalonana mielo zany. Fampijalonana mielo zany hoe hoany koa Jesosy. Kanefa amin'ny fotoana iny zareo hiady amin'ny Jesosy de tsisy naharesy azy fa fahazavana nitan'izy ireo, fahazavana mirapiratra ka tsy afaka niady tamin'i Jesosy izy ireo. Eo amizay romotra Lucifera, romotra Satana zany satria ahoana ty inona de ay le izy zany le raha nalatsakany de iny zany no fanafahana. Iny le dernier tena hoe dernier décision n'Andriamanitra hanavotany atsika sy hanadiovany ny lanitra. De teo zany no hitantsika hoe ny sokatra ny fasana maro no niala tao anaty fasana zany. Maro no niala tao anaty fasana, nitsangana rehefa maty rehetra, nisokatra ny fasana. Amen. Iny Jesosy le tany amin'ny fiainatsika. Nahitantsika ny eto amin'ny tenin'Andriamanitra hoe mifatin'ny Mosesy ny adina. Niadivan'ny devoly mihitsy io fatin'ny Mosesy. Dikan'izay tsy fantatra hoe taiza Mosesy. Mety tsy fantatsika mistera koa mety tany Jesosy nakany Mosesy, nakany rehetrarehetra tsy haiko za tsy malafa. Io zany fanahy masina mampahalala dia nitondranizy ireo nakany niakatra nakany an-danitra zay vovontsy. Amen. De izy zany atezitra ny Lucifera fa izy zany hoe faly zany Lucifera fa ho azo ny fahefana. Faly zany Lucifera fa hoe ho azo ny fahefana. Fa izy no mipetraka amin'ny toerana io. De nandoto ny tany sady miaka-midy makany an-danitra. De rehefa avy eo amizay zany Jesosy amizay tafakatra niakatra amin'ny seza fiandrianana. Halleluja. Mampanjaka azy. Tonga amizay izy ireo efa zatra amin'le fanaony. Tonga amizay Mikaela sy ny anjeliny niady taminy de nohony amin'ny rany Jesosy resy izy ireo sy ny amin'ny filazana azy grand A eto filazana an Jesosy. Resy amizay izy ireo tsy afaka niditra satria tsisy tsony le raha biby teo. De ireo tsy afaka mibebaka tsony. Halleluja. Tsy afaka mibebaka tsony reo. De izay maty izay maninona ny olombelona mbola afaka mibebaka, fa maninona zay tsy afaka mibebaka. Amen. Ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary noho izany mifalia ry lanitra sy anareo zay monina ao aminy. Loza ho an'ny tany sy ny ranomasina. Loza ho an'ny tany sy ranomasina fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisa ny androny. Loza ho anareo izy ry tany sy ny ranomasina. Eo amizay nakany plasy hipetrahany. De ety ambony tany misy toerana hipetrahany Satana ety ambony tany. Tsy haiko na iza misy royaume maniny. Tsy manambara an'izay. De any ambany ranomasina. De eo amin'ny abakabaka ihany koa. Reo anankitelo zany nakany plasy satria izy tsy afaka makany an-danitra tsony. Vitany aminy. Diso fanantenana satria netretra izy aka plasy n'Andriamanitra. De noho ny fahatezerana zay de mamayvay mihitsy zany no anirahany an'ireo mpiasan'ireo mba hahazo olona be dehibe hiaraka aminy. Satria kely sisa isokatra ny helo. Halleluja. Efa misy ny hoe les prisons
fa pijaliana fa le fary mirehetra afo le elo mandrakizay mbola tsy misokatra. Amen. Amin'ny andro farany amin'ny fitsarana farany io dia amin'ny telo am'folo ary efa hitan'ilay dragona fa nazera tamin'ny tany izy dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy izy. Eo amin'izay rehefa nazera izy niverina nanenjika ny fiangonana amin'izay izy. Amen. Izy manenjika antsika hatramin'izao io. Efa hatramin'izay ka hatramin'izao. Halleluja. Izy ilay niditra tao anatiny, izy efa menarana ela. Efa ny esprit efa ny fanany efa hoe nazera zay dia namitaka ny Eva. Avy eo izy ihany koa no niditra tamin'ny Jodasy. Fa amin'ny alalan'ny personne, amin'ny alalan'ny olona. Efa Lucifera personne niditra tao. Olona ihany Jodasy fa efa izy niditra tao anatin'ny Jodasy. Efa fantatsan Jesosy. Halleluja. Karaha antsika zany mbola ty zao dia mora fitana sady mirepetra. Ary ny devoly mipetraka amin'ny toerana rehetra izy. Satria izy fanahy. Ao anatin'ny olona izy dia afaka mipetraka. Rehefa ny olona tsy an Jesosy dia ny Satana zay. Dia mila fantatsika zay zavatra zay satria io rehefa tsy an Jesosy dia le fanahy miteny ao anatiny tsy Jesosy. Amen. Na ny olona manodidina antsika tsy hoe raha-tapo amiko dia tsy maninona fa izy ane raha-tapo amiko. Na raha-tapo aminao izy rehefa tsy an Jesosy dia le devoly mampiteny azy. Halleluja. Dia zay mahatonga hoe ny ankonantsika ihany fahavalontsika. Zay vao hitako le ten'Andriamanitra mialatsiny le tamin'ny fotoana io hoe Mika 4 le izy. Mika 7:9 angamba. Le hoe le vady andeha fimandrinao ihany no fahavalonao. Dia izay zany hoe tsika zany mila manana le fanahy manavaka. Ny fanahy avy amin'Jesosy tsy hoe ty ane zao fitiavana sisa. Marin'Andriamanitra fitiavana. Fa mila mana discernement ianao. Mila manana fanahy manavaka ianao hitandremanao ny dianao. Satria io to misy alefan'i Jesosy eo aminao izy alefan'ny devoly eo aminao zafady ampiverin-dalana anao. Mety namanao tena akaiky anao io. Fa rehefa io tsy miorina tsara, amin' Jesosy dia fanahy hafa ao anatiny, fanahy mamitaka. Amen. Ary ilay vehivavy nomena ny elatra 2 any voromahery lehibe anidinany ho any anefitra ho any amin'ny fitoerany izay tezana azy fetrandro iray sy fetrandro 2 ary atsasaky ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Eto ilay nazavaiko antsika teo hoe le vehivavy zany isika zany omen'Andriamanitra elatra anankiroa nidinana. Tsy hoe elatra nidinana tiany tenena tsy hoe elatra tahaka ny anjely fa le hoe le hery ao anatsika zany, le fanahy masina ao anatsika men Jesosy hery itsika zany hoentiny amin'ny toerana zay anokanany atsika hiafenantsika. Io toerana io zany hiarovan'i Jesosy atsika. Aiza moa ny toerana hiarovan'i Jesosy atsika? Eo amin'ny fanatrehany. Amen. Eo amin'ny fanatrehany isan'andro. Iny tsy afaka ny devoly ianao ninena. Eo amin'ny fanatrehany ianao sady mandeha amin'ny fahamarinana ny famasinana. Tsisy ota hita aminao amin'izay fotoana zay tsy afaka miditra izy ireo. Tsy afaka miditra, tsy afaka manao ninina. Halleluja. Amen. Dia io zany no hiarovan'i Jesosy atsika anefitra atsika amin'iny. Anefitra atsika amin'iny amin'le toerana hipetrahantsika amin'ny fanatrehan'i Jesosy. Amin'le toerana amin'iny atsika na mandeha atsika moa tsy afaka hoe ahoana moa atsika zany olombelona aty hifehy anaty toerana anankiray tsy hihinan-kana tsy hanina mandritra ny taona. Tsy zay le izy. Fa zany hoe
entin-josy meny elatra anao, meny hery anao, de le fanahy masina ao anatinao ahatonga anao eo amin'ny fanatrehany foana, ahatonga anao aresin'ny fahotana. Halleluja. Ahatonga anao aresin'ny fahotana. De amin'iny fotoana iny misy fiarovan-dehibe eo anohanao, misy fiarovan'ny anjely manodidina anao, tsy afaka miditra izy ireo tsy mahita anao, tsy mahita anao. Amen. Fa raha vao tsika ao anaty fahotana tsisy fiarovana, ny lelantsika mandeha amin'izay tsy tiantsika tenenina, ny fotsika zay tiantsika anaovana azy, ny tanantsika ny tongotra, tsisy fiarovana. Fa le tsika mifanatrehana amin'ny fahatahorana an' Jesosy mangofotra, mitoetra eo mifanatrehana isan'andro, iny ianao arovan'ny tompo. Eto moa izy miteny hoe fetrandro iray, fetrandro io 3 taona sy tapany teneniny eo, 3 taona sy tapany le fetrandro teneniny mba tsy hitan'le menarana. Zany hoe mbola nafenin'Andriamanitra indray zany mandritra ny 3 taona sy tapany. Teto tamin'ny voalohany teto de mbola nafeniny koa le vehivavy, satria le vehivavy de fiangonana. Nafeniny le vehivavy teto nandritra ny 3 taona sy tapany ihany koa. Halleluja. De nisy le ady tany an-danitra, de nazera, de avy eo nafeniny ihany koa eto le vehivavy zay tavela. Eto zany fahazoko an'ity tenandreo zay efa mahatsapa hoe mahatsapa zany hoe le fiangonana teo alohantsika, na teo alohantsika ny apôstôly rehetrarehetra zany zay nanaradian'ny tompo de tao anatin'ity hoe vehivavy ty daholo, dia zay manaraka ny didin'Andriamanitra zany. Dia io zany de hoe nakarina le teo aloha, niakatra ny mpianatra efa tsy hitantsika intsony zao. Dia mbola nisy nefa eo tavela, de io le nafenin'Andriamanitra 3 taona sy tapany indray. Satria netretra zany Lucifera, Satana fa hoe maty ny mpianatra, maty ireo de tsy hitantsony filazantsara. De hitantsika hoe tsy naheno intsony hoe fahamarin'ny filazantsara atsika teo. Ny efa lasa zany mpianatra de nokany amaty ndray koa le filazantsara marina. De eo zany Jesosy nefa anatiny manafina le fiangonana, le fahamarinana any amin'ny olona anankiray ohatra mandritra ny 3 andro, efa 3 taona sy tapany, de volavolainy ihany. De eto rehefa nazera amin'izay koa zany izy avy any an-danitra, nazera izy avy any an-danitra, de le vehivavy nitady ny vehivavy indray le dragona, nitady an'le fiangonana indray zay mijoro amin'ny fahamarinana. Le vehivavy nomena ny elatra 2 voromahery lehibe anidiny ho any anefitra. Dia nitadiaviny indray zany de nafenin'Andriamanitra indray koa le vehivavy eo le fiangonana. Io fiangonana io ane talohantsika efa misy ny tenenany Jesosy, efa foron'Andriamanitra hoe ianao iseho amin'ny vanandro ohatra zao, amin'ny taona ohatra zao, iseho ity, nareo hitondra réveil amin'ny taona ohatra, efa misy ny sehoan'Andriamanitra tany. Fa no volavolainy eo nafenina aloha, zany hoe niandry ny fotoana, tonga ny fotoana mipoitra amin'izay. Eo amin'izay le dragona tezitra ka tonga nanenjika indray le fiangonana. Ny fiangonana nenazy tsy ho enjely mihitsy, fiangonana marina eto no enjeny. Amen. Ny fiangonana marina miorina amin'ny Jesosy no enjeny eto. Halleluja. Dia mendiny 5:20 alay menarana namoaka rano tamin'ny vavany toy ny riaka, anaraka andravehivavy mba indaozy ny riaka izy. Nefa ny tany namonjy andravehivavy, fa ny vava ny tany ka nitelina ny riaka izany avoaka ny dragona tamin'ny vavany. Amen. Impiry ny dragona Lucifera, impiry izy no manao tout moyen andavoana atsika. Eo le riaka avokany, eo le zavatra avokany amin'ny vavany. Fa ny tompo miaro atsika. Misy zavatra tsy hitantsika maso zao,
mety mandefa izy zanatsipika, mandefa izy afo, fa ny tompo miaro, alefa ny anjely miaro atsika. Tsika zao tsy conscient, tsika tsy mahalala, en danger, nefa ny tompo miaro atsika. Amen. Satria zanany isika. Satria zanany. Alléluia. Io zany le hoe mamoaka riaka izy. Jereo fotsiny herin'ny dragona. Jereo ny herineto mamoaka rano avoakany amin'ny vavany. Fa ny tany ho izy ny vava azy araka ny teny, nefa ny tany namonjy andra vehivavy, novonjena ndray koa vehivavy. Alléluia. Fa ny vava ny tany ka nitelina ny riaka izay navoaka ny dragona tamin'ny vavany. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina didin'Andriamanitra sy mitana ny filazana an Jesosy. Amen. Satria tsy anankiray tsika. Tsy anankiray tsika fa be dia be. Efa tsy azo indray ilay vehivavy. Mety tsy azo indray fiangonana azy, lasa indray izy nandeha amin'ny fiangonana azy koa. Amen. Ka raha tsy miorina tsara zany tsika dia lavo, satria dragona zany miady. Dragona miady amintsika. Léviathan, menarana, dragon, izay ny miady amintsika. Ary tsy amelamela zany, mandra-pialantsika amin'ity tany ity. Kwa miorena tsara zany tsika. Miorena tsara. Fa izy efa tsy manana hery tsony. Na dia izy ary lehibe tohina. Na izy mana hery tohina. Tsy manana hery mihoatra ny herin'Andriamanitra tsika. Satria nohony amin'ny rano Jesosy araka ny teniny teo dia naharesy azy. Naharesy azy ny anjely. Tsika ihany koa maharesy azy nohony amin'ny rano Jesosy. Nohony filazantsara entitsika. Nohony filazantsara entitsika, filazantsara marina entitsika dia maharesy azy isika. Amen. Maharesy azy. Maherin'ny rano Jesosy. Alléluia. Ka izay zany tenin'Andriamanitra anjarantsika tandroany. Hitatsika zany fa mila tsika miorina tsara amin'ny fahamarinana sy ny famasinana. Amen. Mila miorina tsika tsara amin'ny tenin'Andriamanitra izay niorenany apôstôly, izay niorenany Abrahama, izay niorenany Mosesy, izay niorenan'ireo zanak'Israely. Mila iorena tsika ihany koa. Amen. Hitatsika ny tantaran'i Josefa. Josefa zao dia sahalan'izay oharina ihany koa amin'ny vehivavy, oharina ihany koa amin'ny fiangonana. Satria Josefa dia noentin'Andriamanitra tany anefitra izy. Tany Ezipta ho izy ny rahalany hoe maty tsy hita intsony momba azy. Ny dragona anie niditra tao amin'ireo rahalany ireo. Dragona, Lucifera. Efa nisy hatramin'izay izy. Amen. Izy ilay menarana ela. Menarana efa ela. Halleluja. Ka nahatonga ny raitapo izay ataoko hoe na ny raitapo amintsika aza rehefa tsy an Jesosy any Satana. Josefa voafidin'Andriamanitra. Raha antsika voafidin'Andriamanitra, tandremo tsara ny fanahy masina ao anatinao. Tandremo tsara. Halleluja. Fa inona ny ataon'izy ireo? Natsipy izy ireo anaty lavaka Josefa. Fa teo Andriamanitra. Iny le efitra ny lalovany Josefa. Efitra ny lalovany Josefa ataonao izy rery tany amin'ny tany Ezipta. Izy rery any amin'ny tany tsy fantan'izay dia mbola lasa andevo. Fa ny tanan'Andriamanitra nomba azy satria izy lay vehivavy nitehirizin'Andriamanitra. Eto moa zany lehilahy, fa eto no ohatra meny eto vehivavy. Izy le nitehirizin'Andriamanitra tany. Fetrandro roa, fetrandro ray, mety amantaona izy nitehirizany tany. Mandra-pahatanteraka ilay mission
ampanaovan'Andriamanitra azy dia le amonjena ny taranaka ny Israely, amonjena ireo taranaka satria ho maty ny janaky i Jakoba mianakavy satria nisy mosary tany. Andriamanitra atsika efa micomprendre ny zavatra tsy fantatsika ho avy afaka 5 taona 9 taona. Halleluja. Efa fantan'Andriamanitra zany. Izany nanomanana ny Josepha ho any Egypta. Halleluja. Omanina Andriamanitra ho aiza koa ianao? Maneke ho anatin'ny efitra amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Halleluja. Manaiky volavolain'Andriamanitra fa tsy nivadika amin'Andriamanitra Josepha. Halleluja. Satria voafidy izary na ampianarina azy, hitatsika na misy tsika piray tapo io misy ny ray foana miavaka. Iny lay voafidy le miavaka iny. Na ampianarin'ny Jakoba reto zanany reto ny fahamarinana satria izy nandeha, izy ihany koa ny voafidy Jakoba, izy ny rain'ny Israely, izy ny rain'ny Israely. Israely ny antsoina azy. Izy namolavola reto zanany reto fa reto zanany reto efa tafiditra ny fanainy minarana ela tao anatin'izy ireo. Nefa tsy fantan'izy ireo fa ny mission nitondran'Andriamanitra tany azy dia amonjena ny ankonany mba tsy ho faty satria hitatsika le promesse nomen'Andriamanitra, fampanantenana nomen'Andriamanitra, fanekena, alliance ataon'Andriamanitra amintsika eo, tsika no mivadika. Fa Jesosy tsy mivadika zany. Fifanekena nataony tamin'ny Abrahama, ho tahiko ny taranakinao ho izy rehetra. Tahin'Andriamanitra tokoa zany. Noho ny fanekena nataony tamin'ny Abrahama, tsy maty zany fanekena zany. Azon'Andriamanitra ataony vitany amin'ny ankonany. Jakoba maty mosary tany tany amin'ny tany Kanana. Fa noho ny fanekena zay nataony, tsy mivadika Andriamanitra. Zay mila tsarovatsika, tsy mivadika amin'ny fanekeny. Alleluja. Nanao fanekena aminao izy, niantso anao izy, ka ianao nanaiky nandray azo tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao, dia ekeo hatramin'ny farany aza mivadika. Halleluja. Tsy lehibe mihoatra an'Andriamanitra atsika Lucifera. Efa rava ny heriny, efa miamiena ny herin'ny Satana amizao satria efa fantatra ny marina rehetra, efa mivoaka ny marina rehetra. Arakaraka ny alalantsika ny marina no mampiena ny heriny any amin'ny fiainatsika. Halleluja. Satria miamaro ny olona manantona ny Jesosy. Amen. Saotra ny fanahy masina atsika. Saotra ny tompontsika ny amin'ny rany nandreseny an'ilay fahavalo Satana, lay miapanga atsika andro manalina. Efa resy izy tsy manam-pahefana tsony. Halleluja. Ny Andriamanitra atsika mahery. Naraka hira anankiray tsika dia hiditra mivavaka atsika. Halleluja. Hiditra mivavaka atsika satria vavaka dia natakin'ny Tompo atsika mba ho ampivavaka, ho ampihery isika. Halleluja. Anatin'ny vavaka asika sady mamaky ten'Andriamanitra atsika mivavaka, mamaky ten'Andriamanitra atsika mivavaka. Dia miditra amin'ilay Jona sady miditra amin'ny Jona atsika sady mivavaka. Halleluja. Le Jona toko fa efa omanitsika eo zany. Halleluja. Jona toko 1 ndiny fa 7 amby-roapolo. Jona toko fa 1 dia fa 7 amby-roapolo. Zany tondratsika mivavaka rehefa avy eo.
sanata Jesus bela furata. Oh hallelujah. Hallelujah. Omega. Sandatelo le mani. Sandatelo. E panuana le preparana. Hallelujah. E wave mfunata. Another ton of phone is existing. Hallelujah. Sota Jesus eu fenoli alfa sumika. Sota Jesus eu faianao ry fiandohana sy fiafarana. Ary mivavaka zany hira zany mivavaha ianao a. Mivavaha ianao misaotra ny tompo a. Saotra ny tompo amin'ny teniny izay mbola nomeny antsika teo a. Fampaherezana antsika teo a. Isaorantsika ny tompo lehibe zany. Izaho tsy dia manana feo a. Fa manaraka eny ihany afaka manaraka ianao ny an-trano any. Alléluia. Jesosy malalo misaotra anao lehibe indrindra tompo any amin'ny teninao. Misaotra Jesosy amin'ny fampaherezana omenao. Misaotra Jesosy any ampalalanao ny marina hatrany izahay ka ny marina anao hanafaka ny tsy handevo ny ota. Misaotra anao zay tompo. Misaotra anao zay Jesosy. Misaotra anao zay tompo. Misaotra anao lehibe indrindra zay. Mankasitraka anao ny amin'ny teninao. Misaotra fa izay mbola velona no ampahafantarinao ny marina satria Andriamanitra velona ianao fa tsy Andriamanitra ny maty. Oh Andriamanitra raina eo. Andriamanitra ho avy amin'ny voninahitra. Andriamanitra alfa omega. Andriamanitra fiandohana fiafarana. Misaotra Jesosy amin'ny tenao. Misaotra fa mampiomana anay foana ianao. Misaotra fa miteny aminay foana ianao. Misaotra Jesosy eo. Ny anaranao foana ny sandratray. Ny anaranao foana ny sandratray. Ny anaranao mahery. Ny anaranao mahery. Ny anaranao be voninahitra. Ny anaranao tsy miova maso ny mandrakizay. Hallelujah. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misandraty ianao, misandraty ianao, misandraty ianao, misandraty ianao. Misandraty ianao tompo, misandraty ianao Jesosy. Misandraty fa mahery ianao. Mahery ianao. Mahery ianao. Magaga ianao. Magaga ianao. I Andriamanitra Israely, i Andriamanitra Abrahama, i Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, Andriamanitra andao rehetra rehetra. Misaotra anao zay. Misaotra anao zay miteninao. Misaotra anao zay miteninao Jesosy. Hallelujah. Amen, amen.
Fifona antsika ry havana hitra fifona antsika amin'izao fotoana izao. Zay rehetra nanandrify ianao tao tamin'ny teniny hibebao amin'ny Jesosy satria mbola manana fotoana antsika ny hibebaka tsirairay tsika rehefa avy eo. Makalisitra ianao dia ny fibebanao no ataovy eo amin'ny Jesosy. Amen. Manararota dia mbola misy ny fotoana. Raha ianao no mbola mankahala ny teny tsisy kilema, ianao le mpankala ny teny fahamarinana, hibebao amin'ny Jesosy izany. Halleluja. Hibebao amin'ny Jesosy. Izay rehetra nanoheranao ny teny marina, ny fitoriana, ny filazantsara marina no toherinao, tsy nekenao, ianao anisan'izany, ianao nentina nohitra an'izany, hibebao na efa ela zany. Halleluja. Fa androany ampatsahiviny fanahy masina anao, androany ampatsahiviny ianao. Ny fibebana ny lalana idirantsika ny lahatra, lalana satria Jesosy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy izy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako, afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy. Ka Jesosy no lalana. Ny lalana dia le fahamarinana. Le fahamarinana dia mitondra fiainana dia makany an-danitra. Amen. Ka makaiza ny lalanao, mandeha makaiza ny lalanao amin'izao fotoana izao, makaiza ny alehanao amin'izao fotoana izao. Sao dia mandeha amin'ny lalana diso, sao dia mandeha amin'ny lalana diso. Mbola fotoana omeny Jesosy atsika, hiverenantsika aminy, hijoroantsika amin'ny fahamarinana. Jesosy mila vehivavy marina, Jesosy mila lehilahy marina, hitondra fanafana ho an'ny hafa, hitondra fanavotana ho an'ny hafa. Mba tsy hanadina Jesosy ianao ny rany olona izay entinao, mba tsy hanadina Jesosy atsika ny ran'olona izay entitsika eo aminy. Move manao ny marina, move mandeha manao ny sitrapon'Andriamanitra. Sao dia hanadinana antsika izany satria ny olona rehetra izay entitsika eo amin'ny Jesosy, ny olona rehetra entitsika eo amin'ny Jesosy, rehefa tsy manaraka ny sitrapony, tsika tsy mitory ny marina fa misy afempentsika, dia hanadinana antsika ny rano. Halleluja. Hibebaka antsika. Mbola eo ny rano Jesosy, mbola eo ny rano Jesosy, afaka mamindra fo sy manadio antsika. Halleluja. Ampiakaro ny feonao hoeniny Jesosy mihitsy, hoeniny. Halleluja. Katrany amin'ny seza fiandrianana. Jesosy malala, manantona ny seza fiandriananao atata malala. Mifona mibebaka eto anaty anao Jesosy, ny amin'ny fahotako rehetra Jesosy, tamin'ny tsy fahalalako ny marina Jesosy, tamin'izao nanenjika ny mpanomponao ny tory ny marina nefa tsy fantatro. Mifona Jesosy, mifona eto anaty anao, mifona miteny rehetra nalohako tamin'izany fotoana izany teneniko tsy tadidiko, fa ianao mampatadidy ahy fanahy masina. Ka mibebaka eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao. Ny fampianarana ankizy rehetra nentiko hatramin'izay ka tsy fantatro, tamin'ny tsy fahalalako, hibebako eto anaty anao, hifonako eto anaty anao. Raha tao anatin'ny fitsangatsangana, tao anatin'ny fitsangatsangana nefa nanao ny asanao, fonako eto anaty anao Jesosy. Fona eto anaty ny lanitra sy ny tany ao Jesosy. Fona dada malala, fa tsy mamirina zany intsony. Fona Tompo,
ihany koa Jesosy amin'ny olona rehetra izay nentinao eo amiko nefa tsy nokarakaraiko, tsy nojereko. Jesosy mifona, fony eto anaty anao. Jesosy malala. Ataovy tahaka ny vehivavy marina izay, lehilahy marina izay, tahaka ny vehivavy izay notenenao tao amin'ny Apokalipsy. Mba ho vehivavy fiangonana mijoro, fiangonana mijoro, ho fiangonana mijoro. Mba hijoro amin'ny marina hatrany izay Jesosy, ka tsy hanao ampalahelo anao Jesosy. Fony izay efa mandoto ny tempolinao Jesosy, mandoto ny tempolinao izay satria izay no tempolinao. Maloto ny fonay, maloto ny fijerinay, maloto ny fisainanay, maloto ny fonay indrindrandrindra Jesosy, maloto ny tananay. Ianao dia niteny fa ny ota dia tsy tafiditra any an-danitra, nefa izay Jesosy mbola mandoto ny fitafianay, mbola mandoto ny fitafianay, ka mibebaka eto anaty anao, fony eto anaty anao, mifona Jesosy, mamindrafo, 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 mamindrafo Jesosy. Jehovah fakeriko, Jehovah mpatana, Jehovah afaka amin'ny tsy fahamarinako, Jehovah Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo amin'ity zanako. Jehovah Jesosy, amboaro Jesosy, amboaro Jesosy, dia feo Jesosy. Jesosy malalo, azaveranao izay arovy izay mba hitoetra amin'ny efitrao masina, mba hitsara amin'ny efitrao masina, mba hatramparafinao ny herinao Jesosy malalo. Fony izay tompo malalo, satria mbola lavitra anao, mbola manao izay tiana hiatao fa tsy ny tianao no ataonay. Koa mibebaka Jesosy, mibebaka eto anaty anao, mifona eto anaty anao, mifona Jesosy, fona tata malalo, fona Jesosy, mamindrafo, mamindrafo, mamindrafo Jesosy. Fona mibebaka eto anaty anao, mibebaka eto anaty anao Jesosy, satria tsy mendrika Jesosy, tsy mendrika ny alona ny anaranao, tsy mendrika ny olona ny anaranao, tsy mendrika ny zanakao, tsy mendrika ny rombanao, tsy mendrika Jesosy. Toetrako ratsy rehetra, ovay toetrako ratsy rehetra Jesosy, ovay toetrako ratsy rehetra Jesosy. Jesosy ao, raha izay ao anatin'ny fialonana, raha izay ao anatin'ny fiatsaram-bela tsy hifankalana dia maka toetra Satana. Koa esory izay Jesosy tsy anakaiky anay, mifona mibebaka ao zanakao rehetra maneran-tany, zanakao rehetra Jesosy izay manaraka an'izao video izao. Fona Jesosy, fona Jesosy ameloka fitahisana, ameloka rehetra fitahisana. Fona izay Jesosy. Amdrafo aminay Tata, amdrafo aminay, amdrafo aminay. Ao vehivavy mahery izay, lehilahy mahery manao sitraponao, fona izay Tata, fona izay Jesosy. Fonanay Jesosy, sorry toetra ratsy rehetra Jesosy, toetra ratsy mampisaraka anay aminao, izany hevitra mampisaraka anay aminao Jesosy ao dia ny fahotanay, io fahotana io Jesosy io, afao izay, afao izay Jesosy, afao, afao, afao izay, afao izay Jesosy, fona izay, fona izay, fona eto anaty anao, fona eto anaty, fona Jesosy. Amenary heloka i Jesosy, amdrafo aminay.
izay Jesosy ny tsy fankatoavana ny teninao ndraindray. Misy ny mbola vahavanay amin'ny teninao, misy ny ankatoavinay, misy ny tsy ankatoavinay. Mifona Jesosy, mifona dongo satria anao dia anao ny teny rehetra alohan'ny fahafan'Andriamanitra izy anao dia anao miteny. Koa mifona Jesosy, mifona eto anatrianao. Masikara Koria masikara makata. Koria masikara makata. Koria masikara makata. Hallelujah. Sotra Jesus. Sotra mamena yerikana ianao. Ianao Jesus. Mihaino fitarainanay. Hallelujah. Amen. Fakitsika tenan-Andriamanitra atao amin'ny taona voalohany tondrantsika ry vavaka manaraka. Taona voalohany toko 7 hatramin'ny 4 amin'ala Jesosy. Noho ny ampitso dia nahitany Jesosy avy manantona azy taona, ka dia hoy izy, indro ny zanak'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo izao. Izy ilay nolazaiko hoe misy lehilahy avy aoriako izay efa tonga eo alohako satria talohako izy fa mba aseho amin'ny Israely izy. Izany no niaviako manao batisa amin'ny rano. Ary taona nanambara ka nanao hoe, izao nahita ny fanahy masina, ny fanahy nidina avy any an-danitra tahaka ny voromailala ka nitoetra teo amboniny. Ary izao tsy nahalala azy fa izay naniraka ahy hanao batisa amin'ilay rano nilaza tamiko hoe, izay ho hitanao idinan'ny fanahy sy itoerany dia izy no mpanao batisa amin'ny fanahy masina. Ary nahita aho ka dia nanambara fa izy no zanak'Andriamanitra. Haleluya. Eto moa zany taona ny teny hoe indro izy ny zanak'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo izao. Haleluya. Manaisotra ny fahotana izao tontolo izao. Manaisotra ny fahotana izao tontolo izao. Ny rano zanak'Andriamanitra, ny rano Jesosy. Ary izy no manao batisa antsika amin'ny fanahy masina. Jesosy no manao batisa antsika amin'ny afo. Fa jaonao mpanao batisa dia fitaovana fotsiny ihany anao batisa amin'ny rano. Ilay zanak'ondry tenin'Andriamanitra dia Jesosy Kristy tompontsika. Izy no tonga naisotra ny fahotana izao tontolo izao. Na iza ianao, ninina ny fahotanao, vonina Jesosy anadio atsika amin'ny rany. Haleluya. Vonina Jesosy anasa atsika amin'ny rany. Fa mila atsika manaiky, ka mangetaeta ho dioviny, mangetaeta ho sasany anatin'ny fifadikanana atsika zao mandritra ny 5 andro. Nanao ve anao? Haleluya. Nanao ve anao mba ho dioviny Jesosy amin'ny rany, hanesorany ny tizy rehetra, hanesorany ny loto rehetra, hanalany ny loto rehetra, reny le loto raiky tapisaka, reny le loto fafiny devoly amin'ny vavany, ireny no mandoto atsika, mahatonga atsika miovaova, mahatonga atsika tsy miorina tsara.
Haleluya. Satria tsy voateon Jesosy amin'ny rany, satria tsika tsy manadio ny tenatsika amin'ny rany. Haleluya. Tezitra lava tsika, tsy afaka ny fahatezerana, tsy afaka ny fimenomenomana, tsy afaka ny fitsiriritana, tsy afaka ny fosafosa satria nahoana, satria tsika tsy mifantoka, tsy mitady ny tavan'Andriamanitra, satria tsika tsy manana etaeta ho diovin Jesosy. Zay mangetaeta ihany no vokisana ho izy, zay mangetaeta ihany no diovina, no sasana. Fa raha ianao le tsy mangetaeta, andro ny fanasana izao, anasana Jesosy ny olombelona rehetra, anasana Jesosy ny malagasy rehetra, anantona azy hibebaka, anantona azy hiova. Haleluya. Satria ho avy fotoana, tapitra ny fotoana, tsisy tsony ny fotoana hibebanao. Ho avy ny fotoana, tsy hentsony ny tompo. Ho avy ny fotoana, ny lamosiny no atodika ho tsarovatsika zany, fa ho avy zany andro zany. Haleluya. Dia misy fotoana manararota, dia misy fotoana midira fanatrehan foana, dia miova ny tare ratsy izy ny tsy azovana, fa ny toetra ratsy afaka miova. Amen. Tarentsika io ny hoarin'Andriamanitra tsy afaka hovatsika, na setsika makiazy toy inao tsy afaka miova. Ianao tarenao ihany. Fa ny toetra afaka miova. Hoy izy ianao, za dia tsy afaka amin'ity fimenomenomana ty, za dia tena tsy afaka amin'ity fahatezerana ty. Io efa kilemako. Kilemanao mitotondranao any amin'ny fahaverezana. Raha tsy mety miova ianao. Rehefa manantona an Jesosy tsika, hainy atao ny zavatra rehetra. Hainy atao. Inona nandringana an'Andriamanitra ny zanak'Israely? Ny fimenomenomana. Inona nandringana an'Andriamanitra ny zanak'Israely? Ny fosafosa, ny fanomezan-tsiny. Rehefa sekiremeko antsika, rehefa tsika mifanatrehan Jesosy sarandro, tsy zavatra tsarotsika, tsy tsarotsika hiteny olona, tsy tsarotsika andeha hifosa olona, tsy tsarotsika. Za ambarako antsika tsy hoe mirehareha zany, fa anazavako mba itsika hitady an Jesosy ihany koa. Nanomboka tamin'ny atoandro ny sakafo zay hatramin'izao, mandrapahatonga menina maraina, fa mbola mahavita mivavaka. Zaho telo ny rehetra tsy hanana hery raha tsy mihina. Lainga ny Satana. Rehefa mifanatrehan'ny tompo ianao ka mivavaka, tsy tsaronao tsoa zany nona zany, tsy mahatsiaro nona ianao. Mipetra foana eo amin'ny fanatrehan'ny tompo ianao, dia mibeba mandrakariva. Aza mieritreritra ny tenanao marina, aza mieritreritra ny tenanao masina. Izay ilay hoe eo amin'ny fanatrehan'ny foana ianao, eo foana ianao mibebaka, eo foana ianao mifona, eo foana ianao manetry tena, fanetrehanao tena io. Dia Jesosy manandratra anao. Tsika manatombona, satria Satana Luciferany anjeliny hodina tsy azo famelan-keloka intsony. Isika no mahazo ny famelan-keloka noho ny amin'ny rany Jesosy. Ka angataka ny rany Jesosy tsika, diovy tsirairay Jesosy hoe esory amin'ny lelako ny miteniteny olona. Jesosy esory amin'ny lelako ny mijery olona. Zany mahalavo atsika, satria tsika io samy natsoiny Jesosy amin'ny fanomezam-pahasoavany tsirairay avy, tsy mitovy mihitsy. Amen. Ka angatao ny rany anadio anao amin'izao fotoana izao, angatao ny rany anadio ny lelantsika aloha diovy amin'ny rany Jesosy.
satria izy ilay zanak'ondry manaisotra ny fahotantsika. Izy ilay zanak'ondry maty ny solantsika. Halleluja. Jesosy malalo, indreto izay Tompo malalo mangataka ny ranao. Lay ranao masina Jesosy anadio ny lelanay. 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 Mila ny ranao zay Jesosy. Mila ny ranao zay Jesosy satria anao tsy manavaka ianao. Tonga ianao anadio anay satria mbola andro ny fahasoavana izao. Mbola andro ny famindrampo. Andro ny famindrampo ianao. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako amasino Jesosy. Esory amin'ny lelako ny teniteny foana. Esory amin'ny lelako ny fitsikerana. Esory amin'ny lelako Jesosy ny teny fanaratina. Esory ny teny esolaja. Fanay masino diovy amin'ny ranao zay. Diovy amin'ny ranao zay. Diovy amin'ny ranao zay. Diovy amin'ny ranao ny lelanay. Diovy amin'ny ranao ny lelanay. Esory ny lelan'ny menarana. Esory ny lelan'ny menarana. Esory ny lelan'ny pandainga. Esory ny lelan'ny lainga rehetra. Esory Jesosy. Esory Jesosy. Esory amin'ny ranao. Esory amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Ongoto amin'ny ranao. Ongoto amin'ny ranao Jesosy. Ny lelako ratsy rehetra. Ny lela mitenteny foana rehetra. Ny lela rehetra tsy avy aminao satria ny lelanay dia atao idelanao. Anome voninahitra anao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako. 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 Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny lelako. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Lelako Jesosy diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy. Ny rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Ny lelako Jesosy. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Rano Jesosy. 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 Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Rano zanak'ondry. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny lelako. Hiala ny loto rehetra. Hiala ny fako rehetra. Hiala amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny ranao manadio Jesosy. Jésus. Alléluia. Sotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hanadio ny masontsika amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy ny masonao. Io masonao io maloto ihany koa. Izany mahatonga antsika tsy mahita ny voninahitry ny Tompo. Tsy mahita ny voninahitra Andriamanitra. Satria maloto ny masontsika hijerentsika zava-poana. Zava-poana. Zava-poana izao rehetra izao.
Variana ianao mijery iran'izao tontolo izao. Variana ianao mijery olona mitanjatanjaka. Variana ianao mijery an'ireny film maloto. Reny dia mandoto ny masontsika. Reny mandoto ny masontsika. Ka andao diovintsika amin'ny rano Jesosy ny masontsika. Jesosy tomporaina tsara indrindra. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio. Manadio anay. Manadio ny masonay. Manadio ny masonay. Manadio ny masonay ny ranao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny masonay. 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 Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Hiala ny maso izy rehetra. Hiala ny maso ny kirana amin'ny masoko. Fako maso madio vaovao ho hita amiko Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny masoko. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Iranao Jesosy. Iranao Jesosy. Iranao Jesosy. Iranao Jesosy. Iranao Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny kirana rehetra. Manala ny kirana rehetra. Manala ny kirana rehetra. Manala ny kirana rehetra. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Mikorina. Mikorina. Mikorina ny ran Jesosy. Mikorina amin'ny masoko. Mikorina amin'ny masoko. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Manadio ny masoko. Jesus. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Manadio ny masonay. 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 Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Anadiovatsika. Misofotsika. Ny ran Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny sofonay. Ny ranao Jesosy manadio ny sofonay. Diovy amin'ny ranao ny sofonay. Diovy amin'ny ranao ny sofonay Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny sofonay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy anadio anay. Anasanay. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. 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 Halleluja. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao sofina. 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 Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ka ny ranao Jesosy. Ny ranao lay masina. Ny ranao lay masina. Halleluja. Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay. Ianao lay rano zanak'ondry nasitra ny fahotana. Toa miazo fijaliana. Mila ny ranao zay. Mila ny ranao zay. Mila ny ranao zay. Ny ranao Jesosy anadio anay. Ny ranao Jesosy anisy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao
Jesus. Naboaka milohana hatrany amin'ny faladina Jesus. Jesus, ranao Jesus, ranao Jesus, ranao Jesus. Oh, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus. Mana Dieu ni souffle, mana Dieu ni masne. Ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus. Ran sana contre, ran Jesus. Mana Dieu, manasa, mana Dieu, manasa. Ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus. Jesus, rano Jesus. Rano Jesus. Diovy amin'ny rano ny fonay hatra amin'ny fotsika, amin'ny fotsika ao ny fitehirizana fahatezerana rehetra. Tahirinao lolo-povy hatsaram-bela tsy esorao ao anatiny fonao zany, faoka ny rano Jesosy hiditra ao anatinao, ka ameno fo vaovao ianao, ameno fo vaovao ianao. Halleluja. Jesosy malalo, mila ny ranao zay, ny ranao Jesosy, anadio ny foko, manadio ny foko ny rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, manadio manasa, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy ny fo. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano io. Diovy amin'ny rano ny fonay. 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 Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy. Diovy amin'ny rano ny fo. Diovy amin'ny rano ny fo. Diovy amin'ny rano. Rano Jesosy manadio manafaka anay. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Diovy amin'ny rano zay Jesosy, ny rano manadio ny fonay, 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 ny rano Jesosy manadio ny fonay. Diovy amin'ny rano zay Jesosy, diovy amin'ny rano zay Jesosy. Rano zay Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, rano Jesosy. Jesus, yaani fatisina rehetra. Diovy amin'ny rano ny fonay Jesosy. Diovy amin'ny rano ny fonay Jesosy.
Angatsakatsaka ny fona eo anoloanao. Diovy Jesosy, angatsakatsaka ny loanao ny fona i Jesosy. Mba tsisy pentipentana tasitasy ao anatin'ny fona. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao. Ran Jesus, mana Dio ny foko, mana Dio ny foko. Basqueira, bagari wash. Here was the man got the make of the uncle Tingo, the other can go to go to the in and Caracas County. Ran Jesus, mana Dio ny funai, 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 ni ran Jesus, mara fora, ni arrête pour être, ni lul pour être, ni fa désir être. Dieu ouvre un rano Jesus, Dieu ouvre un rano Jesus. Softozo tika ana Dio ny tana tika ny tongotro tika amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy, mana Dio ny tananay, ny tongotray. Dio ovina amin'ny rano Jesosy, Dio ovina amin'ny rano Jesosy. Rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, rano Jesosy. Mikorina amin'ny tanako, mikorina amin'ny tongotro. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Mana Dio ny tongotray, mana Dio ny tananay. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Hallelujah. Rano Jesus, rano Jesus. Mana Dio ny tananay, mana Dio ny tongotray, mana Dio ny tananay, mana Dio ny tongotray, mana Dio ny tananay, mana Dio ny tongotray. Rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus. Mana Dio ny tanako, mana Dio ny tongotro. Rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry. Zay manaisitra ny fahotan'izao tontolo zao, diovy amin'ny rano zay, ny rano manadio anay. Ny tongotray Jesosy diovy amin'ny rano, ny tongotray Jesosy diovy amin'ny rano. Mba tsy handeha amin'ny zava-poana, mba tsy handeha amin'ny zava-poana, zay zavatra tsara ka sitraponao. Ny rano Jesosy miazona, ny rano Jesosy miazona ny tongotro. Manadio ny tongotro, manadio ny tongotro.
Diovy amin'ny ranao Jesosy, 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 diovy amin'ny ranao. Alléluia. Efa avy ny tenantsika amin'ny rano Jesosy tsika. Angataka amin'ny tompontsika. Ho diovy ny lambantsika, ny fitafitsika. Ny fitafitsika ary ho esoriny Jesosy any aratsipiny andavakinelo. Alléluia. Mba fitafiana vaovao no omeny antsika. Jesosy malala. Aoka ny ranao Jesosy. Anadio ny akanjonay. Maloto Jesosy ny akanjonay. Maloto Jesosy ny akanjonay. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Hiala ny loto rehetra. Hiala ny loto rehetra. Hiala ny loto rehetra amin'ny ranao. Amin'ny ranao mahery. Amin'ny ranao mahery. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny tanako, ny tongotro. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Amin'ny ranao Jesosy ny akanjonay, ny fitafianay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny akanjo, ny fitafianay Jesosy. Mba ho fotsy hangatsakatsaka eo anohanao. Mba ho fotsy hangatsakatsaka eo anohanao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio manasa. Manasa ny akanjonay. Manala ny loto rehetra. Manala ny loto rehetra. Ka manadio izany. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy anadio ny akanjoko. Mba tsisy paintina Jesosy. Tsisy paintina, tsisy tasy Jesosy amin'ny akanjoko. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano ny akanjonay, ny fitafianay. Rakoshika bakatikety. Yakatikati koshika bakatikety. Kotia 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 bakatikety. Yakatikoti kotia kotia bakatikety. Rano Jesosy. Anadio. Anasany tanteraka amin'izao fotoana. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Anaraka hira anankiray indray tsika. Ditra mivavaka manaraka. Alléluia. Amin'izay tsika tsy matory. Alléluia.
ma vie. Ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Je veux t'adorer de tout mon cœur. Je veux t'adorer de toute mon âme. Je veux t'adorer de toute ma force, car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Je veux t'adorer de tout mon cœur. Je veux t'adorer de toute mon âme. Je veux t'adorer de toute ma force, car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Je veux t'adorer de tout mon cœur. Je veux t'adorer de toute mon âme. Je veux t'adorer de toute ma force, car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Draw me close to you. Halleluja. Amin'izao fotoana zao tsika hivavaka, Never angataka tsika ho fenoin Jesosy fitiavana ny fotsika. Amen. Satria ny Andriamanitra antsika dia fitiavana. Mitalao an Jesosy ianao mba omeny Jesosy an'io fitiavana io. Ilay fitiavana tsy mihatsara velatsy. Ilay fitiavana tsy miavonavona vakitsika ny Koritiana. Koritiana voalohany toko 13. Alléluia. Vakitsika manao andiny voalohany hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Hatramin'ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely azaho, kanefa tsy manana fitiavana, dia tonga varahana maneno sy kipantsona mikarantsana aho. Any dia manana faminaniana azaho, ka malala ny zava-miafina rehetra, sady manana ny fahalalana rehetra. Any dia manana ny finoana rehetra azaho, ka mafindra tendrombohitra, kanefa tsy manana fitiavana dia tsinitsinina aho. Any dia omeko ho an'ny malahelo aza ny fananako rehetra, ary na dia tolotra hodorana aza ny tenako, kanefa tsy manana fitiavana aho dia tsy mahasoa ahy akory izany. Ny fitiavana mari-po sady mora fanahy. Ny fitiavana tsy mialona, tsy mirehareha, tsy mieboebo, tsy manao izay tsy mahamendrika, tsy mitady ny azy, tsy mora sositra, tsy manao otri-po, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana, fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa. Mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, maharitra ny zavatra rehetra.
Ny fitiavana tsy ho levina mandrakizay fa raha ny faminaniana dia ho levina, na ny fiteny tsy fantatra dia hitsahatra, na ny fahalalana dia ho foana. Amen. Araka izany zany tena hoe lehibe io fitiavana io, toetra manko le fitiavana. Antsika le fitiavana dia toetra tokony ananantsika. Dia io zany rehefa ananantsika io fitiavana io raha mamaky ny vokatry ny fanahy dia io teneny voalohany vokatry ny fanahy masina izy dia fitiavana. Le fitiavana zany rehefa ianao manana an'io fitiavana io, rehefa manana fitiavana n'Andriamanitra zany ianao voalohany indrindra ao anatinao, tianao Jesosy, dia dikan'izay ianao tia ny namanao. Dia io namanao io zany tsy azonao atao miatsara velatsy aminy, tsy azonao atao ny mirearea. Alléluia. Tsy azonao atao ny mieboebo eo anolohany. Rehefa manana namana ianao ka ianao zany nomeny Jesosy io namanao mila tiavinao, dia izy no salany hoe ataonao aloha mihoatra anao zany. Azo antsika azy. Amen. Tena hoe tiavinao izy tahaka ny tenanao. Alléluia. Raha misy ny fahavoazana, misy ny tsy fananana, misy ny problemany, dia manome anao, manantona azy ianao. Alléluia. Zay le fitiavana. Fitiavana maritra, tsy mora sositra. Dia fitiavana tsy miatsara velatsy. Ka angataka zany tsika, rehefa tsika manana an Jesosy, manana io fitiavana io tsy manana alahelo amin'izaniza tsika ry havana, na tsika ry tenin'olona io matahotra. Alléluia. Zay le fitiavana. Ka angataka tsika ho fenoan Jesosy an'io, ahafahantsika zany ohatra hoe alahelo olona, anome olona, ahafahantsika andeha hivavaka any hafa zany le fitiavana daholo. Ka andetsika angataka amin'ny tompo omeny Jesosy an'io fitiavana io aloha, hivavaka atsika. Jesosy malalo, indreto izay manantona anao, mangataka fitiavana zay Jesosy ho fenonao fitiavana, mba ho feno an'io fitiavana io zay Jesosy io, mba ho feno an'io fitiavana io zay Jesosy io, tahaka ny tiavanao izao tontolo izao, tahaka ny tiavanao izao tontolo izao ka nanomezanao ny zanakao ilay tokan'Andriamanitra. Feno fitiavana zay Jesosy io, feno fitiavana zay Jesosy io, feno fitiavana zay Jesosy io, feno fitiavana eo am-ponay Jesosy io, mila ny fitiavanao zay Jesosy io. Aoka njaka ato anatinay ilay fitiavana, aoka njaka ato anatinay ilay fitiavana, meo fo feno fitiavana zay Jesosy io, meo fo feno fitiavana zay Jesosy io. Aizanay mitiny hafa, aizanay itina ny fahavalonay, aizanay andefitra, aizanay mela heloka Jesosy io, meo fitiavana izay, feno fitiavana ny fonay Jesosy io, aizanay mela heloka, aizanay hitondra ny alahelony hafa, aizanay hitondra ny fahoriany hafa Jesosy io, feno fitiavana ny foko, feno fitiavana ny foko Jesosy io. Ka nizaniza miteny ratsy ahy, nizaniza maneso ahy, dia ho tiaviko izany, ho tiaviko izany, taka ny tiavanao anay Jesosy io. Meo fo feno fitiavanao, meo fo feno fitiavanao Jesosy malalo, meo fo feno fitiavanao Dado. Anjaka ato anatiko, anjaka ato anatiko, anjaka ato anatiko ilay fitiavana, anjaka ato anatiko ilay fitiavana. Oh Jesosy io, meo ilay fitiavana izay, meo ilay fitiavana izay Jesosy io. Anjaka ato anatinay ilay fitiavana, anjaka anay ilay fitiavana, anjaka ato anatinay, anjaka ato anatinay ilay fitiavanao Jesosy io, tahaka ny tiavanao zao tontolo izao. Feno ihany koa izay Jesosy io, feno ilay fitiavana izay, feno ilay fitiavana izay Jesosy io. Avy Jesosy io, feno fitiavana izay, feno fitiavana izay, feno fitiavana izay.
Jesosy ataova hifankatia tahaka ny mpianatrao tahaka ny mpianatrao feno fitiavana izay Jesosy feno fitiavana izay Jesosy feno fitiavana tsy miatsara velatsy feno fitiavana tsy mialina feno fitiavana izay dado feno fitiavana ny fogo feno fitiavana ny fogo feno fitiavana ny fogo feno Jesosy feno ny fonay feno fitiavana Jesosy aoka ny fitiavana toetra ato anatiko kay amela heloka ay amela heloka ay amela heloka ny hafa tsy tana lolopo feno fitiavana ny fonay Jesosy milanao izay milanao izay milanao izay milanao izay dado mila fitiavana avy aminao mila fitiavana avy aminao fitiavana tsy mireharea fitiavana tsy mieboebo fa fitiavana mahay manetry tena Jesosy feno izany fitiavana izany izay feno izany fitiavana izany izay dada marary Haleluya Taova hifankatiza Jesosy taova hifankatiza Jesosy takandreo mpianatra ho fahiny hifankaty Jesosy niara-niaritra ny mafy niaritra ny mangidy Jesosy taova aminay koa izany taova aminay koa izany Jesosy fitiavana fitiavana fititsy marapetra atrany ambarany tany andeha izany ilay tena fitiavana fava mafana Haleluya soratsika ny tompo soratsika Jesosy fa nomeny fitiavana atsika tamin'ity androandroany ity azafady omeny fitiavana isika aizatsika mifankaty lehibe ny fitiavana ny kristiana tsy manana fitiavana tsy mahay mamela heloka zay mahatonga ny olona mantona izy manalahelo olona dia tsy hainy mitsy mandefitra amin'ilay olona na miresaka amin'ny olona izy dia mivavany ihany fa ao anatin'ny fony dia mankahala tsy fiainantsika kristiana nefa zany Jesosy raha ohatra ka hoe nanana lolopo amintsika tsy nanana izay fitiavana zay tsy tonga izy tetỳ ambony tany namonjy atsika ka ny lalan'i Jesosy no arahantsika mila atsika manana fitiavana ny olona be fitiavana dia tiany Jesosy tena tiany Jesosy ny olona be fitiavana amen mahay rehefa ianao manana fitiavana mahay mikolokolo olona hainao mitondra ny olona io hainao mandefitra ny olona io haleluya na manana ny fahalemeny ary izy amen ao anatin'izay tsika andehetsika hifona ho an'ny firenetsika raha ianao manana fitiavana dia anisany hifona atsika anisany ianao fidiny Jesosy hifona ho an'ny Madagasikara hifona atsika ny firenetsika zany mila
mila vavaka ny firenetsika. Isika no irahan'i Jesosy amohan'ny firenetsika. Manomboka any mpitondra fivavahana, mpitondra firenena. Satria misy ny mpitondra fivavahana amin'izao efa niodina amin'ny Jesosy. Efa niodina amin'ny Jesosy. Efa tsy manana an Jesosy intsony. Firifiry ny mpitondra fivavahana ao amin'ny firenetsika. Itsika ny tokony ampibebaka, ampalala ny firenetsika, ny mpitondra firenetsika ho amin'ny marina. Nefa isika indray no miaraka manaiky ny zavatra ataony. Haleluya. Raha mijery tsika amin'indray mpimaso ny fiangonana, manomboka ny rehefa hitantsika hoe io ny député, io ny maire, io manomboka mivavaka ao amin'ny fiangonana, mena plasy aloha, atahorana satria manome fond ho an'ny fiangonana ohatra, nefa ao anatin'ny kolikoly tsy ambarany marina, efa mivadika amin'Andriamanitra zany fiangonana zany. Haleluya. Efa mivadika amin'Andriamanitra. Marina ilaitsika ny vola anaovana asan'Andriamanitra. Fa efa jamba ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny vola amin'izao. De lasa ny kibony no Andriamanina. Satria io manohana anay, satria io ny anananay anina. Haleluya. Ny tompo mahay mampisy ny tsy misy. Haleluya. Dia fa manomboka mitady fihavanana any amin'ireny ny mpanompon'Andriamanitra amin'izao. Lasa miray amin'ny politika mitambatra amin'ny fivavahana. Nefa ny ten'Andriamanitra nilaza, inona no iraisantsika amin'ny Belila, amin'ny Jentilisa. Voalohany indrindra tao amintsika izy ireo ao amin'ny Jesosy aloha. Manaraka izy ireo tonga mivavaka ao amintsika. Tsy manaraka izy ireo ny lalany no arahana. Mivoaka izy. Haleluya. Satria tsika raha ohatra ka tonga de hoe maimaika atsika minday vola, maimaika atsika tonga hoe misy fanampina ty, misy vola ty raisina, nefa io olona io tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, de dikan'izay ianao manaiky miaraka ombota aminy. Maro ny fiangonana voafandrika amin'izany. Maro. Ny fiangonana tenen'i Jesosy tamin'ny tenin'Andriamanitra teo, de fiangonana miorina amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, mijoro amin'ny marina na manoloana nizaniza. Haleluya. Na eo président io invitevo izy hiditra amin'ny fiangonana ohatra, ho tonga ampalalanao ny marina mba hanovan'ny firenetsika. Hanovan'ny firenetsika. Haleluya. Fa au contraire an'izay ny fiangonana amin'izao. Lasa manindrahindra ilay tsy fahamarinana. Manindrahindra lasa hoe iny indraindray mihoatra n'Andriamanitra atahorana satria noho ny vola. Andriamanitra tompony arena. Haleluya. Ka ivavaka atsika ho an'ny firenetsika. Manomboka ao Antananarivo entsika mivavaka. Ici province. Avy eo tsika mandeha any Diego. Mivavaka atsika ny Majunga. Avaka atsika ny Tamatavy. Avaka atsika ny Fianarantsoa. Avaka atsika ny Toliara. Amen. Feno sampy daholo reo firene reo province tsika reo. Samy manana sampy reo. Ary reo no mandoto ny firenetsika. Firifiry ny malagasy mandeha mamonjy Pimasy, mamonjy Dadarabe, mamonjy Ombiasa. Raisitsika ohatra ny olona manamboninahitra de mamonjy an'ireny mba hitana amin'ny plasiny tsy ala eo amin'ny plasiny. Izy ary no ampiverina an'izy ireny amin'ny marina. Isika fiangonana jerentsika ny mpihira mandeha mamonjy Ombiasa mba halaza, mba tena hoe ho mpihira foana
misy farany zany rehetra zany. Ka itsika hivavaka satria feno loto ny firenentsika. Ao anatiny loto. Halleluja. Fa rehefa tsika mitsangana tsika hivavaka ny firenentsika, Jesosy mihitsy hidratsehatra. Halleluja. Ina mahatonga ny mosary any atsimo, mahatonga ny amainana any atsimo, dia noho ny fanompoan-tsampy be loatra matezitra an'Andriamanitra, ka tsisy tsony ranonorana. Any androy maina, tsisy rano. Hatramin'izao fahatramovina io, hoe androy maina. Mila an Jesosy le firenena. Halleluja. Mila an Jesosy ny firenetsika. Io androy maina io varako atsika. Fa rehefa tonga ny filazantsara marina, mirotsaka ny ranonorana. Jesosy mihitsy hidratsehatra. Maina mosary, misy nefa mamaritra ny zanany. Aiza tety ambony tany tsika malagasy mamaritra ny zanatsika. Mbola tsy nisy hatramin'izay. Noho ny sakafo, noho ny hanina. Amen. Zany rehetrarehetra zany ambadika an'izany Satana, satria voavidin'ny Satana ny firenentsika. Atsangany sampy etsy sy roa, dia samy manompo sampy daholo. Dia ino no tompoin'ny olona mihoatra an'Andriamanitra, ka tezitra Andriamanitra. Ka io tsisy fanafodana raha tsy fiverenan'ny malagasy amin'Andriamanitra irery ihany. Hivavaka atsika ho an'ny firenentsika. Tahaka nataon'ny Estera nivavaka ho an'ny fireneny, mitsangana ihany koa ianao hivavaka ho an'ny firenentsika. Halleluja. Jesosy malalo. Eny tompo tsampanay tokoa fa tianao ny malagasy, tianao ny firenenay, satria ny malagasy dia hendry, ny malagasy dia manam-pitiavana. Fa noho ny fandroka ny Satana, dia efa nanala an'izany fitiavana zany ao amin'ny firenenay, nanala an'izany fanetretena, fitiavam-pivavahana zany ao amin'ny firenenay. Koa indreto zay miverina mitalao aminao Jesosy ao. Miverina mitalao aminao zay Jesosy amindranao fo amin'ny firenenay. Jesosy vonjeo ny firenenay. Jesosy vonjeo ny firenenay fa milanao. Milanao ny firenenay Jesosy ao. Mibebaka eto anatrehanao ny amin'ny fahotana izy ireo. Ny amin'ny fahotana izy ireo Jesosy ao. Ao tompo malalo, ny ao anatin'ny kolikoly, fitiavam-bola, fitiavan-karena. Jesosy ao mifona izahay. Manantona anao zay Jesosy ao ifona. Manantona anao zay Jesosy ao mamindrafo. Mamindrafo dado. Mamindrafo amin'ny firenenay. Mamindrafo Jesosy ao ho amin'ny fireneny malagasy. Milanao Jesosy ao. Milanao ny firenenay. Milanao ny firenenay Jesosy malalo. Koa mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo amin'ny firenenay. Mifona ho an'ny firenenay. Manomboka Jesosy ao any amin'ny province rehetra. Italao eto anatrehanao zay Jesosy ao. Mba amindranao fo amin'ny firenenay. Amindranao fo amin'ny firenenay. Ho amin'ny firenena malagasy. Ny amin'ny firenena malagasy Jesosy ao. Mamindrafo dado. Mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo Jesosy ao. Mamindrafo Jesosy ao amin'ny fireneko. Mamindrafo Jesosy ao amin'ny fireneko. Mifona Jesosy ao mitalao. Mitalao eto anatrehanao ho an'ny province ny Tananarivo. Fona Jesosy satria manjaka ny fijejoana, manjaka ny fahantrana, manjaka ny kolikoly, manjaka ny fitiavan-tena ao amin'ny province ny Antananarivo. Ny friareiana Jesosy ao. Ny fanandratan-tena manjaka Jesosy ao. Manjaka Jesosy ao amin'ny firenenay. Manjaka Jesosy amin'ny province. Manjaka Jesosy. Jesosy ao vonjeo ny firenenay. Vonjeo ny firenenay. Vonjeo ny firenenay Jesosy ao.
Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Jesosy, anao i Madagasikara, tianao Jesosy, tianao io firenena io Jesosy malalo. Koa mifona mibebaka Jesosy, mifona mibebaka Jesosy ho an'ny firenena, mifona ho an'ny faritry ny Dego rehetra. Faritry ny Dego rehetra Jesosy, Sava rehetra any amin'ny toerany iny Jesosy, feno ny samby, feno fanompoan-tsampy. Koa mifona mibebaka izay Jesosy, mibebaka Jesosy eo amin'ny faritry ny Dego, mifona Jesosy, mamindrafo Jesosy eo. Maro amin'ireny taranakinay, maro amin'ireny zanakay, mifona Jesosy eo, mifona Jesosy malalo, mamindrafo Jesosy eo, mamindrafo Dada malalo ho an'ny faritry ny Tamatavy, mifona eto anatrianao izay mbola ao anatiny fijangajangana, fivarotan-tena Jesosy eo, manjaka izany, manjaka Jesosy eo any amin'ny faritany rehetra. Ka ifonanay Jesosy firenena io, ifonanay taloana eto anatrianao, avereno aminao ny malagasy rehetra Jesosy eo, avereno Jesosy eo, iverina aminao ny malagasy rehetra, mifona Jesosy eo amin'ny faritry ny Tamatavy, faritry ny Mazenga, ifonana eto anatrianao, ifonana eto anatrianao, mifona Jesosy eo. Be dia be Jesosy ny malagasy namanay, tanora namanay, ao anatin'ny tsy fahalalana, ao anatin'ny tsy fahafantarana Jesosy eo, ao ny misotro toka, ao mifoky sigara, ao anaty fijangajangana, fanompoan-tsampy, ao Jesosy ny milahatra makany amin'ireny dadarabe, makany amin'ireny ombiasa, makany amin'ireny pisikidy. Ka ibebana eto anatrianao, ibebana eto anatrianao, ibebana eto anatrianao, mifona Jesosy eo, mifona ho an'ny firenena, mifona Jesosy eo ho amin'ny faritry ny Fianaratsoa Jesosy malalo. Ao Jesosy ny alatralatra ny vonolona, Jesosy eo mifanompoan-tsampy, manjaka izany Jesosy manerana ny faritany Madagasikara. Koa mifona izay Jesosy eo, mifona izay Jesosy eo, mamindrafo Dado, mamindrafo Jesosy eo, ao ny Antsirabe Jesosy eo, fonana eto anatrianao Jesosy eo, izay rehetra manjaka amin'ny faritry eo, fanompoan-tsampy, fitiavan-tena, fitiavam-bola, firiariana, mifona Jesosy, mifona Dada malalo, mifona ihany koa Jesosy eo ny any amin'ny faritry Toliara Jesosy eo, manjaka ny ahitany, manjaka Jesosy ny halatra, manjaka ny fanolanana, manjaka ny fijangajangana, fivarotan-tena, mifona Jesosy eo, mifona ho an'ny sampy mitsangana any amin'ny faritra atsimo. Be dia be ny sampy mitsangana ao amin'ny firenenay Jesosy, ka matezitra anao, mifona Jesosy ao amin'ny faritra Androy, faritry ny Faradofay, fonana eto anatrianao, fonana eto anatrianao, ibebana eto anatrianao, mifona Jesosy eo. Avereno aminao ny malagasy rehetra, avereno aminao Dada malalo, satria ny malagasy dia tianao ny Andriamanitra anay Jesosy eo. Jesosy eo, tianao ny malagasy Jesosy eo, tianao ny malagasy Jesosy eo. Fa ilay devoly Satana no nangalatra ka namitaka ny fony malagasy. Koa miverina aminao zay Jesosy, miverina aminao zay Jesosy, miverina aminao zay Dado, mamindrafo amin'ny fireneko, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko, mibebaka Jesosy, manjaka ny kolikoly ao, manjaka ny kolikoly ao amin'ny firenenay, tsy mijery tsolomanitra, mifona Jesosy eo, mifona Jesosy ho an'ny tanora, ny tanora mihazakazaka makany amin'ny fiaina tsy hita, ao ny mifoky sigara, fona Jesosy, fokazava madomela, fisotroana toka Jesosy eo, mifona Dada malalo, fa mihazakazaka makay izy ireny Tompo malalo. Fony izay Dado, fontseo ny tanora namanay, ao ihany koa mpihira Jesosy ao amin'ny firenenay, na mpihira fivavahana, mpihira an'izao tontolo izao Jesosy eo, mamindrafo maro amin'izy ireo Jesosy, ao anatin'ny fanompoan-tsampy, manompo Andriamanitra tsy izy
Jesosy mitady vahaolana amin'ny mpanao fanafody, sady vahaolana amin'ireny dadabrabe ireny Jesosy. Ireny tadiavan'izy ireo vahaolana, ireny tadiavan'izy ireo laza, koa mifona Jesosy, vonjeo ny fireneko. Vonjeo Jesosy, vonjeo Jesosy, vonjeo Jesosy, vonjeo Jesosy ny fireneko, vonjeo ny fireneko Jesosy, vonjeo Jesosy ny fireneko. Halleluja. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy, amindra fo amin'ny firenena ianao, amindra fo amin'ny firenena ianao Jesosy, amindra fo amin'ny firenena ianao. Halleluja. Sotra Jesosy, sotra Jesosy. Halleluja. Iraitsika zany ira zany. Halleluja. Mba hiakatrany amin'ny tompony iratsika. Halleluja. Ny vavaka nasandratsika teo. Amen. Mila fanasitranana ny firenetsika. Halleluja. Izao tontolo izao marana, zay navatana fanay indrina ny voay. Aby Jesosy io, ndreo ny firenenay. Jesosy io, sitrany ny firenenay. Ty mampandama kapandrinana, mandreraka ny vatanao, fanifofana isisaina. No mahita faisana, avia Jesosy marana zana, fanyanana sitrana. Karena aretina mikiki, zay le aretina manjaka amin'ny firenetsika. Reo le aretina mikiki. Halleluja. Jesosy amindra fo, Jesosy amonjy firenetsika. Jesosy io, mamindra fo ianao. Mamindra fo Jesosy io, mamindra fo amin'ny firenenay. Mamindra fo Jesosy io, manjaka izany Jesosy io. Halleluja. Ao amin'ny firenenay. Ini funolo mella na mavina la yo tiketi leile jantat tanura kisandre uartini awai isanandu sanura Saina vata na fatai injila oh adia Jesús malalo panjana na sitana cerita na panafude tiaret mandingana Amen. Amizao fotoana zao tsika ivavaka ho an'ny fiangonana, ifona ho an'ny fiangonana. Hitatsika teo hoe ny fiangonana amizao lasa miverina
niala amin'Andriamanitra ka mila miverina amin'ny Jesosy ny fiangonana zany. Mila miverina amin'ny fitiavana voalohany ny fiangonana. Ka andetsika zany hivavaka ho an'ny fiangonana indrindra amin'ny firenetsika zany. Amen. Jesosy malalo. Manantona anao zay Jesosy ifona ho an'ny fiangonana, mpitondra fivavahana rehetra ao amin'ny firenena indrindra Jesosy. Jesosy mifona zay Jesosy. Mifona Jesosy ho amin'ny firenena. Mifona Jesosy ho an'ny mpitondra fivavahana rehetra ao amin'ny firenena. Jesosy ifonana eto anatrianao. Ifonana eto anatrianao Jesosy. Ifonana eto anatrianao Jesosy ny mpitondra fivavahana ao amin'ny firenena. Jesosy mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy ny pastera rehetra, ny evangelista, ny korala, ny kristiana tsotra, ny diakona, ny mpiandry, ny mpiandraikitra. Jesosy mifona Tompo, mifona ho an'ny fiangonanao satria niverin-dalana izay. Niala amin'ny fanatrehanao zay Jesosy malalo. Mifona Jesosy, mifona ho an'ny fiangonanao. Mifona ho an'ny fiangonanao Jesosy. Mifona dada malalo. Mamindrafo Jesosy satria niala aminao zay. Nanadino anao zay Jesosy niala amin'ny didinao, niala amin'ny sitraponao. Kwa mifona izay dado. Mifona ho an'ny pastera rehetra, ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Jesosy avereno aminao zay. Avereno aminao zay Jesosy. Avereno aminao Jesosy ny fiangonana. Avereno aminao zay Jesosy. Avereno zay Jesosy. Avereno famarinanao. Funa Jesosy. Funa Jesosy ang mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy. Amdafo Jesosy. Amdafo Jesosy. Amdafo. Avereno Jesosy. Avereno aminao ny fiangonana. Iverina aminao. Iverina fitiavana voalohany aminao Jesosy malalo. Ma tsy hiala amin'ny titinao, tsy handeha fomba Jesosy. Efa fomba Jesosy ianarana kristiananao. Fona Jesosy izay mifona dadao fa zay fiangonana tenena ratsy ny anaranao. Ko mamindrafo aminay Jesosy fareko shikarema. Oriaria romakari hoskara kaskerma. Yakari askara baba. Ifuni izay Jesosy. Ifuni izay dada malalo mamindrafo Jesosy. Amdrafo Jesosy. Ifuna bebaka izay. Ibebaka izay Jesosy. Ibebaka eto anatrianao dado. Bebaka ny fiangonana Jesosy. Naiza zany. Na fiangonana zokona zandrany. Zay rehetra mbola mandeha tsy araka sitraponao, ka manadino anao, tsy manaraka ny didinao sy lalanao ary ny teninao. Jesosy mifony izay Tompo. Fa lasa ny nofo no mandeha aloha, tsy datsony fanainao masina, tsy mitarika tsony fanainao masina amin'ny fiangonana. Ko mifony izay Jesosy. Mifony izay dado. Mifony izay Jesosy. Funa zay Jesosy. Avereno fitiavana voalohany zay Jesosy. Avereno fitiavana voalohany zay dada malalo. Avereno fitiavana voalohany fiangonana Jesosy. Avereno fitiavana voalohany zay dada malalo. Avereno fitiavana voalohany zay Jesosy. Avereno fitiavana voalohany zay Jesosy. Avereno skara baba. Avereno fitiavana voalohany Jesosy fiangonana. Tira ny fiangonana Jesosy. Ianao ny lohan'ny fiangonana Jesosy. Ianao ny lohan'ny fiangonana dada malalo. Avereno Jesosy. Avereno aminao zay.
Reny zay Jesosy. Averena amin'ny teninao zay. Ora akakany masikara baba. Ora Ori. Oya masikara baba. Oria maskia kero masikara baba. Ifony zay Jesosy. Fona faniala aminao zay. Pamelahany elika Jesosy. Pamelahany elika ny fiangonana Jesosy. Mampanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy efa nivadika aminao. Sy efa niala aminao Jesosy. Aleluia. Atsapa malahelo ny fanahy masina amin'ny fiangonana. Alahelo ny fanahy masina amin'ny fiangonana. Satria efa niala amin'ny fitiavana voalohany ny fiangonana. Efa niala. Tsy tatsony Jesosy. Aleluia. Ifona antsika amin'izao fotoana izao ny ankohona antsika. Mitondra ny ankohona antsika eo amin'ny Jesosy ihany koa. Maro ny ankohona antsika miverin-dalana, maro ny ankohona antsika mandeha amin'ny fombafomba. Ao ny tena tsy mahalala. Fa itsika no ivavaka ho an'izy ireny. Ifona ho an'izy ireny. Okaziany Jesosy. Jesosy amindra fo. Ray aman-drenitsika, ray tampo amintsika, ny zanantsika. Amen. Avaka antsika. Jesosy malala. Ifony izay Jesosy ho ny ankohonanay. Mibebaka ho ny ankohonanay Jesosy. Eny Tompo malala. Izay tsy mahay manova an'izy ireo. Fa ianao rery ihany Tompo malala. Ianao rery ihany mahay manova ny ankohonanay. Koa mifona Jesosy. Mifona ho any ankohonanay ny zanakay Jesosy. Mifona ho any ray aman-dreny ray tampo aminay Jesosy. Fonjeo Jesosy ny ankohonanay. Fonjeo Jesosy. Satria ianao avy tsy ho ela. Ataonay hoana Jesosy. Nijerenay ny andringana ny ankohonanay Jesosy malala. Tsy ho zakanay izany. Koa mifona mibebaka izay tao anatrehana Dada. Mangataka famindram-po famelan-keloka avy aminao. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo miankohonako Dada malala. Anao an'ireo Jesosy. Efa nomeko anao ny ankohonako. Ka dia anao Jesosy no anova n'izy ireo izay mbola ao anatiny fitiavana izao toy izao, rendrarendra, fisotroana toaka, fitsakatsakana, fandehanana any amin'ny boîte de nuit, fandehanana any amin'ny boîte de nuit, fandehanana amin'ny toerana fandihizana, ifonana ibebako eto anatrehanao Jesosy. Mamindra fo Jesosy. Mamindra fo Jesosy. Mifona ho an'ireo ankohonako amin'ny fifohana sigara, fisotroana toaka Jesosy. Fonjeo ny ankohonanay Jesosy malala. Tsy fantan'izy ireo. Tsy fantan'izy ireo makaizany lalan'izy ireo. Ianao Jesosy amindra fo. Ianao Jesosy amindra fo amin'ny ankohonanay. Satria ianao ny fara-panantenanay Jesosy. Anovan'izy ireo Tompo malala. Koa mamindra fo Jesosy. Mamindra fo amin'ny ankohonako Jesosy. Mamelany heliko ny ankohonako Dada malala. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy mpiaino vavaka ianao. Efa miaino sady ny vavaka rehetra nasandatra eto. Efa miaino sady rehefa azonay sady ny valim-bavaka avy aminao. Misaotra Jesosy. Aleluia. Amen. Amen. Efa nifona antsika teo nifona rehetrarehetra antsika, nifona ho an'ny tenantsika, nifona ho an'ny firenentsika, nifona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, ny kristiana rehetra, nifona ho an'ny ankohonantsika. Aleluia. Amin'izao fotoana izao antsika andeha hisotro ny ran'ny Jesosy. Hisotro antsika ny ran'ny Jesosy satria ny ran'ny Jesosy no mitondra fiainana ho antsika. Mitondra fiainana ho antsika ny rany. Amen.
koa sotroy ny rano Jesosy vakitsika ny ten'Andriamanitra alohan'izay. Jaona 4:1 amin'ny Jaona 4:1 zany manambara an'izay satria izay rehetra voalazan'ny ten'Andriamanitra dia marina avokoa. Matthieu 4:1 andiny 7:50 vakitsika. Di 7:50 aminaran'i Jesosy ka hatramin'ny 7:50 aminaran'i Jesosy. Dia nifanditra ny Jiosy ka nanao hoe ataon'le io ahoana re no fanomeny nofony ho antsika. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofon'ny zanak'olona sy misotro ny rany ianareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary izao anangana azy amin'ny andro farany. Halleluja. Fa ny nofoko no tena fihinana ary ny rako no tena fisotro. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no mitoetra ao amiko, ary izao kosa ao aminy. Ary tahaka nandraha ny ray velona ahy, ary izao koa velona amin'ny ray, dia tahaka izany koa izay mihinana ahy no velona amiko. Ity ny mofo izay midina avy tany an-danitra, tsy tahaka ny razana izay nihinana nefa maty ihany, fa izay mihinana ity mofo ity ho velona mandrakizay. Amen. Hitantsika eto zany fa manambara fa izay misotro ny rano Jesosy dia velona ao aminy. Manambara fa izay misotro ny rano Jesosy dia manana ny fiainana mandrakizay. Ka ny rako izy no tena fisotro, ny fihinana dia ny mofo dia ny tenan Jesosy dia ny tenin'Andriamanitra, ary ny rany no fisotrotsika. Halleluja. Mila zany tsika migoka an'io rano Jesosy io mba hitondra fiainana ho antsika. Efa hitantsika le Apokalipsy 7 iny, dia iny zany no ahafahantsika miditra ny fiainana mandrakizay, dia le manadiodiovantsika ny rano Jesosy ameakantsika. Tahaka an'izay koa ny misotro ny rano Jesosy, zany hoe fiainana ho antsika zany io. Lasa fiainana ho antsika ny misotro ny rano Jesosy. Mila ataonao fiainana mihitsy misotro an'io. Sotroy amin'izao fotoana izao rano Jesosy. Rehefa tsika misotro ny rano Jesosy, manadio ny anatintsika rehetrarehetra any, manadio ny rehetrarehetra miafokafona any, satria ny hanina hoantsika tsy fantatsika na misy inona io. Fa ny rano Jesosy izay tsoitsika dia manala, manova ny taovana rehetra, ny loto rehetra any anatintsika. Ka isotro ny rano Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Halleluja. Jesosy sotroko ny ranao, isotro ny ranao zay Jesosy. Isotro ny ranao zay Jesosy. Mila ny ranao zay Jesosy sotroinay. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy hitondra fiainanao ahy. Sotroko ny ranao Jesosy hitondra fiainanao ahy. Sotroko ny rano Jesosy hanadio anavao ahy. Sotroko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko amin'izao fotoana izao. Rano Jesosy sotroiko amin'izao fotoana izao. Rano Jesosy sotroiko amin'izao fotoana izao. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko hitondra fiainanao ahy. Hitondra hery ho ahy. Sotroko rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. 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 Sotroko rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy. Lay rano sarakody. Lay rano sarakody. Lay
raza rakude sebadastra faltazo tulizo sutucorrado Jesus raje sosu trigo raje sosu trigo sutuco raje sosu sutuco raje sosu lei raza rakude skleba sutuco raje sosu irado Jesus sutuco sutuco raje sosu sutuco raje sosu sutuco raje sosu sutuco raje sosu Range sosutrico, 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 rano de sosutrico, rano de sosutrico, rano de sosutrico. Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Trico, Rano Jesus, tu na fiena na wa, na fampa iresa na wa, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus. Stukun ran Jesus, Trico, ran Jesus Trico, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus. Stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun irano Jesus, stukun irano Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus Trico, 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 stukun ran Jesus, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus. Stukun ran Jesus, stukun irano Jesus, stukun rano dada, stukun rano Jesus, rano Jesus sutrigo, stukun rano Jesus. Stunen rano Jesus, stunen rano Jesus, stunen rano Jesus, stukun ran Jesus, stukun rano, stukun ran Jesus, stukun ran Jesus. Stukun rano dada, stukun rano Jesus, stukun rano Jesus, stukun rano Jesus, stukun rano Jesus. Stukun rano Jesus. Stuneni rano Jesus, stuneni rano Jesus, stuneni rano Jesus, stuneni rano Jesus, niran Jesus trick, aran Jesus trick, aran Jesus trick,
Rano Jesus Triko. Stokon rano Jesus. Stokon rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Ny rano mitondra fiainana ho anay. Ny rano mitondra hery ho anay. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Rano Jesus. Rano zanakontra. Rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Rano Jesus mitondra fiainana ho anay. Rano Jesus mitondra fiainana ho anay. Mitondra fiainana. Stoneni rano Jesus. Rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Dada. Ny rano mavo. Stoneni rano Dada. Ny rano tondra fiainana ho anay. Tondra hery ho anay. Amin'ny favoahitra. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Jesus. Rise Jesus. Rise Jesus. Fonanay mihiny ilay gataka ny rano. Izay mangataka ny rano hosotroanay. Stoneni rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus Triko. Rano Jesus Triko. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus. Stoneni rano Jesus.
Sotroina ny rano, Jesosy. Sotroina ny rano, Jesosy. Sotroina ny rano, Jesosy. Sotroina ny rano irony. Sotroina ny rano, Jesosy. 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 Anafaka. Sotroina ny rano, Jesosy. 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 Rano, Jesosy. Sotroina ny rano. Sotroina ny rano, Jesosy. Sotroina ny rano, Jesosy.
Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Ny rano fanafotana, ny rano fanasitrana. Sotroina ny rano Jesosy. Sotroina ny rano Jesosy. Sotroina ny rano Jesosy. Rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Dieu. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Andra fanafotana.
enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Sutunanirano Jesusio, Sutunanirano Jesusio, Sutukandrano Jesusio, Sutukandrano Jesusio, Sutukandrano Jesusio, Sutukandrano Jesusio, Sutukandrano Jesusio, Nirano Sutunai, Nirano Sutunai, Nirano Sutunai, Nirano Sutunai, Nirano Sutunai, Nirano Sutunai, Nirano Jesusio, Nirano Jesusio, Nirano Jesusio Sutrigo, Rano Jesusio Sutrigo, Rano Jesusio Sutrigo, Ran Jesus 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 Sutrigo, Sutrigo, Ran Jesus. Rano su Gesù, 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 Ranje Sosudrigo, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosi, Ranje Sosi, Ranje Sosi, Ranje Sosi, Ranje Sosi, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosi, Ranje Sosi, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosudrigo, Ranje Sosi, Ranje Sosi, Ranje Sosi,
ran Jesus, ran Jesus, sutu con rano Jesus, sutu con rano Jesus, sutu con irano Jesus, irano sutrigo, irano sutrigo, rano sutrigo, rano sutrigo, rano sutrigo, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus sutrigo, ran Jesus sutrigo, ran Jesus sutrigo, ran Jesus sutrigo, sutrigo ran Jesus, ran Jesus sutrigo, sutrigo ran Jesus, sutrigo ran Jesus, sutrigo ran Jesus, rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, mana sidar, mana diu, mana afaka, sutrigo ran Jesus, sutrigo ran Jesus, sutrigo ran Jesus, sutrigo ran Jesus. Let the wave of your glory Sutricondrano Jesus, Sutricondrano Jesus, Sutricondrano Jesus, Rano Jesus Sutric, Ran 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 Jesus Sutric, Sutricondrano Jesus, Sutriconirano Jesus, Sutriconirano Jesus, Sutriconirano Jesus, Sutriconirano Jesus, ni ranza na konti, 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 ranza na konti sotriko, ran Jesus, ran Jesus, and all the ways of man. ran Jesus, ran Jesus sotriko, ran Jesus sotriko, sotriko ran Jesus, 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 la ranza na konti fella, la ranza na konti, la ranza na konti. Razana konti mato sulonai, razana konti mato sulonai, nirano Jesuso, nirano Jesuso, sotuna nirano, sotuna nirano, sotuna nirano, sotuna nirano, sotuna nirano, razana konti, razana konti, sotukunrano Jesuso, sotukunrano, la Jesusi, la Jesusi mai. Lairan Jesus masna so jokorano Jesus Oria baba sigarara ran Jesus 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 masna ran Jesus marna so jokorano Jesus so jokorano Jesus. Hallelujah. Above all Sotriconrano Jesus, Sotricolirano, Leirano Masna, Leirano Marna, Leirano Maieri, Leirano Masna, Leirano Maieri, Leirano Masna, Leirano Maieri, Rano Masna, Sotoconran Jesus, Sotocoran Jesus, Sotocoran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus Sotrico, Ran Jesus Sotrico, Ran Jesus Sotrico, Rano Maieri, Micurina Tianatco, Micurina Tianatco, Sotocoran Jesus, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Sotocoran Jesus, Sotocoran Jesus, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Manajun Fanaco, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Manajun Fanaco, Nisa Mtundan Fanaco, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Manajun Fanaco, Manasan Fanaco, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Sanakundi, Ran Sanakundi, Rano Jesus, Lerano Thomas Fitalina, Lerano Thomas Fitalina, Sutugunano Jesus, Ikurina Rano, Fana Vuta Nanai, Fana Juva Nanai, Tuguran Jesus, Tuguran Jesus, Ran Sanakundi, Poria Baskara Baba, Tugunran Jesus,
Tukuna Jesus, Ransana Kunde, Ran Jesus, Tukuna Jesus, Tukuna Jesus, Rano Jesus, Rano Sutuko, Rano Sutuko, Ran Jesus, Ran Jesus, Kurina Mtenako, Kurina Mfatako, Sutukunrano Jesus, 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 Sutukunrano Jesus. Hallelujah. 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 Sakarya ba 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 ba. Yera ba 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 ba. Yes, sakarya ra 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 ra. Yera ra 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 ra. Hallelujah. Amzoftozoa ni ratika. Misy amin'ny ratika io a. Ny ratsika avy any amin'ny ankohonantsika mila diovina, mila esorina, mila ongotana fa ny rano Jesosy no midina ao anatsika. Halleluja. Mbola toizantsika ihany misy fotoana rano Jesosy fa esorintsika le ra tsy avy amin'ny Jesosy. Amen. Satria misy raha avy amin'ny raintsika amin'ny renitsika mikorina anatsika any. Fa amin'izao fotoana izao hosolontsika ny rano Jesosy hiditra aty anatsika. Ny rano Jesosy hiditra anatsika. Anadio ny tenantsika manontolo. Ny tenantsika manontolo diovin Jesosy amin'ny rany. Halleluja. Skarabababa. Rano Jesosy o mikorina aty anatiko. Ny raha rehetra avy amin'ny raiko avy amin'ny reniko. Zay le hoe lien d'âme. Zay le hoe lien d'âme. Zany hoe ny fifandraisan'ny raha avy amin'ny ankohonanao. Tapao amin'ny rano Jesosy fa ny rano Jesosy ikorina ao anatinao amin'izao fotoana izao. Ny rano Jesosy ikorina aty anatiko. Ny rano Jesosy sotroiko. Miala ny raha rehetra avy amin'ny ankohonako. Ny raha rehetra avy amin'ny ankohonako amin'ny raiko amin'ny reniko. Miala fa ny rano Jesosy. Ny rano amin'izao fotoana izao mikorina aty anatiko. Ny rano amin'izao fotoana izao mikorina aty anatiko. Miala ny lien d'âme rehetra. Miongotra ny lien d'âme rehetra. Ny rano Jesosy sotroiko. Ny rano Jesosy. Ny raha rehetra avy any amin'ny ankohonako. Zay rehetra mbola manarakaraka ny rano Jesosy sotroiko amin'izao fotoana izao. Ny rano Jesosy sotroiko amin'izao fotoana izao. Ny rano Jesosy ka miongotra ny raha rehetra tsy avy aminao Jesosy. Miala ny raha rehetra tsy avy aminao Jesosy. Miala ny raha rehetra tsy avy aminao Jesosy. Fa ny rano reriany korina aty anatiko. Rano reriany. Ny rano reriany satria novidinao tamin'ny rano ao Jesosy. Novidinao tamin'ny rano ao Jesosy. Ko sotroko ny rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy. Mikorina aty anatiko. Mikorina aty anatiko. Mikorina aty anatiko. Sotroko rano Jesosy. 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 Karabas karababa. Yarararararabush. Nyala ni ratis rehetra. Nyala ni ratis rehetra. Mitenena miteno. Mila mitenena utapaka ny lien-d'âme rehetra. Mila mitenena utapaka ny lien-d'âme rehetra. Jesosy malalo. Tapao ny lien fifandraisana. Ny raha rehetra tsy avy aminao. Ny raha rehetra tsy avy aminao. Tapao Jesosy. Tapao Jesosy. Tapao melala ny ranao. Foka ny ranao miditra aty anatiko. Ny ranao miditra aty anatiko. Ny ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko. Miala ny raha tsy izy rehetra. Miongotra ny raha tsy izy rehetra. Ny raha tsy izy rehetra. Raha tsy izy rehetra. Zay rehetra raha rehetra tsy avy aminao Jesosy. Miala ato anatiko. Miala ato anatiko. Fa ny ranao mikorina Jesosy. Zay tsy tany fahavalo. Zay tsy tany satana. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy mikorina ato anatiko. Marakarabas. Korabas keraba. Koriabas karababa.
Range sosi kurina. Mikurina tendako. Mikurina fuku. Range sosi tuigo. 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 Tuigo range sosi. Mana june testango. Mana june fuku. Mana june pumango. Range sosi. Range sosi. Zareta na lines rontova. Creator de sosi. Suluinam rano. Suluyam rano de sosi. Rano kurina. Mana tiu. Mana sita. Hanem la musco. Range sosi. Range sosi. Yabas carabas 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 carabas. Range sosi. Range sosi tuigo. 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 Nyala ni latis reta. Nyala ni latis reta. Rabas carabas caraba. Rawote kambula ra. Ra normal la ra avy amin'ny akona tika. Misy ny ra avy amin'ny akona tika miray am'ireny tika. Te mbola azony devoly angalarina, azony devoly soparina. Fa rehefa ny rano Jesosy tsisy afaka ataon'izy ireo ninina. Ny rano Jesosy no angatantsika hidina ty anatsika, ho velona ho anatsika. Tsy hitan'izy ireo ny azo atao. Halleluja. Tsy tafiditra aretina. Tsy tafiditra ny kody rehetra, pisy rehetra ty ny kody le tany rehetra afahan'izy ireo miditra ao anatsika. Hamelana ny sakafo. Halleluja. Rehefa ny rano Jesosy miditra ao anatsika, potipotika zany rehetra zany. Rehefa ny rano Jesosy korina ao anatsika, ravarava zany rehetra zany. Halleluja. Sotrany amin'ny rano Jesosy. Sotrany amin'ny rano mahery Jesosy. Sotrany amin'ny rano mahery Jesosy. Halleluja. Halleluja. Sotrany amin'ny rano Jesosy. Amen. Afafitsika amin'izao rano Jesosy. Amin'ny toerana misy atsika. Amin'ny toerana rehetra izay fantatrao manodidina anao. Afafazony rano. Afafazony rano Jesosy malalo. Afafiko ny rano Jesosy amin'izao toerana izao. Afafiko ny rano Jesosy amin'izao toerana izao. Rano Jesosy afafiko. Rano Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Rano Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Rano le mahery Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Rano le masina Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Rano Jesosy afafiko amin'ny chambre, amin'ny toilette. Ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Afafiko rano Jesosy amin'ny fitaovana rehetra ampiasaiko. Ny viliny, vilany sakafo. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy afafy. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy afafiko amin'izao toerana izao, amin'izao toerana izao. Ny amin'ny plafond trano, ny amin'ny rindrina, ny amin'ny varavarankely, rano Jesosy afafiko. Afafiko amin'ny toilette, ny rano ondrona, rano sotroina, ny sakafo hanina, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy. Hatrany amin'ny fondation zao trano zao, ny rano Jesosy, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, rano Jesosy, rano Jesosy afafy amin'izao trano zao, afafy amin'izao toerana zao, manodidina zao meuble zao mivaravara. Rano Jesosy eny an-dalambe, eny an-tsena, any amin'ny bureau, any amin'ny hôpital. Rano Jesosy afafy, any amin'ny tolam-baravarany tsirairay avy. Rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, eny an-dalambe, any amin'ny toerana samihafa. Rano Jesosy, rano le mahery, rano le masina, rano le marina. Rano Jesosy, rano Jesosy afafiko any amin'ny ankohonako, any amin'ny zanako, any amin'ny ray aman-dreniko, any amin'ny ray tapoamiko. Rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy. Rabas carabas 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 carabas. Rano Jesosy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy. Afafy ny rano Jesosy amin'ny ankonako, afafy ny rano Jesosy any amin'ny fireneko, afafy ny rano Jesosy any amin'ny fiangonana, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy. Lay rano mahery Jesosy. Lay rano mahery Jesosy afafy. Afafy ny rano par terra,
Fafindrano am'izao ciment am'izay rehetra andehanan'ny tongotra e. Ran Jesosy afafy, ran Jesosy afafy, ran Jesosy afafy, ran Jesosy afafy, ran Jesosy afafy. Yari abaskara baba. Afafazo ran Jesosy manodidina anao. Afafazo satria toerana masina misy anao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy afafy. Afafy am'izao toerana zao. Ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy manodidina zao trano zao. Ran Jesosy. Ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy am'izao toerana zao. Ran Jesosy am'izao trano zao. Ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Sanakondry, ran Jesosy, ran Jesosy. Kariaba, baba. Yarabas karaba. Yarabas karabos karaba baba. Yesu, haleluya. Sochane mrano Jesus. Yesu. Koria baskara baskera ba. Sochane mrano Jesus. Sochane mrano Jesus. Sochane mrano Jesus. Hallelujah. Softo zao tsika angataka ny fanahy masina. Hidina meno atsika ny fanahy masina. Antsoy ny fanahy masina meno anao. Antsoy ny fanahy masina am'izao fotoana zao. Fa avy nidiovantsika tamin'ny rany. Nidiovany fenoan'ny rany. Fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Lay fanahy n'Andriamanitra. Lay fanahy mahery. Lay fanahy humble. Lay fanahy fitiavana. Lay fanahy ny fanetretena. Lay fanahy ny fahalalana, fahazavantsaina. Midina fanahy masina. Holy Spirit, come. Midina fanahy masina. Come and Midina mero anay. Oh, Saint-Esprit. Fanahy masina midina. Fangio izay. Fangio izay fanahy masina. Fangio izay am'izao ora sy fotoana zao satria efa nidiovinao. Efa nidiovinao izay. Efa nidiovinao izay fanahy masina. Mivavaha ianao mangatamy fanahy masina. Sao tsy dia afaka miteny mafy. Satria maina ny tendako amin'izao fadiana. Fa ianao mangatà. Miantsoantsoy ianao. Mangatà ny fanahy masina. Halleluja. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina. Fanahy masina mameno anay. Oh, milanao zay dado. Antsoy fanahy masina mangy anao. Antsoy fanahy masina meno anao. Antsoy fanahy masina ho namanao akaiky. Antsoy fanahy masina. Eto izy. Antsoy izy. Iara iasa amitsika. Iaraka amitsika. Andeha iaraka amitsika. Izy dia toy ilay voromailala. Halleluja. Fanahy masina.
fanay masina namako ianao. Avy fanay masino namako akaiky ianao. Namako akaiky ianao fanay masino. Namako akaiky ianao. Avy fanay masino. Avy fanay masino. Milanao aho. Jesus, milanao aho fanay masino. Oh, hallelujah. Midina fanay masino. Midina meno nelle fitiavano. Midina meno nelle fitiavano. Midina meno nei fanay masino. Come, Holy Spirit, come. Vi fanay masino. Come Vankiwi sai nem tukatrano misy anay. Tsisy hampamaina eto izay. Fa ho tsampanay ny famanginao. Ho tsampanay ny famanginao. Fanay masino namako ianao. Fanay masino tiako ianao. Fanay masino avy. Fanay masino avy. Arabaskara baba. Avy fanay masino. Avy fanay masino. Arabaskara baskara baba. Oh ya baskara baskera baskera ba. Ora baba baba bo. Fanay masino. Avy. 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 Avy fanay masino. Fanay masino. Avy fanay masino. Milanao izay. Milanao izay. Milanao izay. Milanao izay. Avy fanay masino. Fanay ray. Fanay ray. Fanay maher. Tira meno ray. Avy fanay masino. Avy fanay masino. Oh, Jesus. Avy fanay masino. Avy fanay masino. Come Spirit, Fanay masino. God. Avy família nossa. Avy fanay miladas. Karabaskara milano zay fanay masino. Milano zay fanay masino. Nangahataga ny fanay masina ihany. Ilay tsika tirany fanay masina zay nomeny aty a. Izy mihitsy no rampihira nanome an'io hira io. Hallelujah, fanay masina. Avy fanay masina. Avy fanay masina. Avy manandrana. Avy fa tsy manara ninina zay raha tsy eo ianao. Tsy mahafantatra ninina zay raha tsy eo ianao. Avy fanay masino. Avy fanay masino. Avy mangetaheta anao zay. Midina fanay masino. Midina manatsianay. Midina fanay masino. Zay fanay masino. Milanao zay fanay masino. Tiona aminao tehitanao. Fanay masino. Avy midina tato. Midina tato. Aokanao natsikanay. Avy fanay masino. Midina fanay masino. Midina fanay masino. Fanay masino. Tira fanay masino. Tira melonay. Melonay fanay masino. Elisay fanay masino. Elisay. Milanao zay. Para mais
na causa. Farei mais no feduzai, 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 feduzai. Farei mais no avi, farei mais no. Mageta yeta mira não, mageta yeta mira não. Mentira farei mais no, mentira farei mais no. Cariabas, carabas, querabas, oriabas, carabas, querabas, carabas, babababa. Farei mais no mentira. Farei mais no mentira, farei mais no mentira, farei mais no mentira, farei mais no mamenua, farei mais no mamenua, né? Aleluia. Farei mais no filho. Fanai masno, avi fanai masno, mitira fanai masno, mitira menonai, mitira menafno menonai yetu, yafno menonai yetu, yafno menonai, yafno darkanai, yafno fanai masno, avi fanai masno, fenui sai, fenui now, fenui fanachanao, mitira fanai masno, mitira fanai masno. Mira now isai, mira now isai, mira now isai, mira fanatia now, mira fanatia now, mitira menonai, fanani rai, fanai mayeri, mitira menonai, feluisai fanai masno, mitira fanai masno, cariabas, caraba. Ora base caria baba, macaria base caria baba, sia caria baba. Mentira para mais no. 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 Mira now, Mentira, fazer para Marara goshi kalbaka di goja bakara goja bakara makari bakara yara kaja anjos kan kaji ko bakara ide la etun fanai masna etun fanai masna etun fanai masno etun fanai masna etun meno no etun meno tiga etun fanai masna Remplis-moi, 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 remplis-moi. Fais-nous y affaner masno, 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 fais-nous y affaner masno. Masno fenuia, fenuia fanai masno, fanai masno fenui, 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 fanai masno mentira veronai, fanai masno mentira veronai, fanai masno fenui sei, fenui fuori sei, fenui fuori sei, fenui fuori sei, fenui tap tap sei, fanai masno, fenui tap tap sei, avi fanai masno, avi farei baslo, aleluia farei baslo, aleluia farei baslo, katitaka nitira con fuoco, katitaka tira con il fuoco, farei baslo, va bene dai, oh,
Yes, aviva la imasno, aviva la imasno, aviva la imasno, aviva la imasno, aviva la cianai, manacianai, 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 para imasno vitira, para imasno vitira, rabase caraba baba baba, para imasno vitira, vera dai dado, peduisai. Ya. Oh ya baba. Oh yes, carabos. Se descrivia, remplis-nous. Aviva la imasno, peduisai, para imasno, baba. Para imasno bitira, para imasno mamenua, peduisai, manum kamnora katara para tirai, sabara vayetero, para imasno bitira, para imasno, bitira mtuera na miseretira la llave, vangiuisai, basquera, magaria basquera, baba, voya bascarabos, yarabos, para imasno mentira, enuinir nawa, yarkadaba karada. Carabas, ta puissance d'esprit, chacun de nous, que ta puissance descend, para el paso, yerno irutaquedo, yerniavno, porra mascado,
Fais-nous taf zay. Fais-nous taf zay. Fais-nous taf zay. Stakatira na voanai. Stakatira na voanai. Para mais novi. Para mais novi. Para mais novi. Jesus. Para mais novi. Para mais novi. Eternal. Para mais novi. Tira para mais novi. Tira para mais novi. Soto para mais novi. Eternal. Etunirna. Etunirna. Eternal para mais novi. Alléluia. Seigneur, me voici seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Alléluia. Mitina nyafno fanai masno mitina tiana tnai ambero nai utapa na nyafno mangenai utapa na nyafno sotimia news trouser mira nyafno sai fanai masno mira nyafno kwa mitina yetu nyafno fanai masno mira nyafno sai mira nyafno sai mira no sai mira no sai fanai masno Hateu softosão, fanai masno, mitina menonai, bangareta fenui, fanai masno, satire fayewe no, ni bangareta feno, fanai masno, happy, fanai masno, aleluia, fanai masno, happy, fanai masno, happy, mamenuanai, happy, fanai masno, fanai mayere, happy, havun fanai masna, mitira yetomnai, mitira fanai masno, mira now we say, mine será teu Mentira, falei mais não, mentira, aleluia. Mentira, falei mais não. Aqui a caria, falei mais não, falei mais não,
Fallait maintenant, fille. Alléluia. Panay masno mamin wanay so penui senyafno mama giana mnyafno panay masno mama giana mnyafno panay masno mama giana mnyafno panay masno mama giana mnyafno menonai hallelujah Hallelujah. Sort of an emotional bit. Trano fiderana antsika Eran Jesosy tahitapony fiderana izy amen terao izy alohany idirantsika amin'ny combat spirituel alohany idirantsika amin'ny délivrance mila antsika mideran'i Jesosy mila antsika manome voninahitra azy mila antsika manome voninahitra azy amin'ny toerana misy antsika meo voninahitra ny tompontsika meo voninahitra izy halleluja fiderana antsika
Hallelujah. Oh, msocha fane maslo. Masinyana. Odia baba baba. Masnena wale macho masnena. Masinyana wale manicho. Simisini tuana.
Aitaran magara-gara rabatiu. Aitaran magara-gara rabatiu. Hallelujah. Oh, Hallelujah. Narakahira trantika. Hallelujah. Hallelujah. Camila ukitaka life nuko fino ako Fifinona Aisha nutela isano enti antani ve sani andani cha anye nefa mutena mbishi la ya sombalena
isano ety antanile sahany andanitra any andefa no tena misy ay asambarana fiainana.
fahasoavanao mbola natoiza ho azy. Tany Jesosy izay tiala aminao. Be lehibe ny soa azonay avy aminao Jesosy. Halleluja. Fani fahasoavanao Tompo no natoiza ho ahy. Ny famindraponao no mbola iainako. Tompo lavetranahy. Fikiro aho azony ny zanako. Tiala aminao Jesosy, fikitra aminao foana. Mandrapiarako amin'ny tany ity. Tandray Jesosy, halleluja. Seigneur, Tompo lavetranahy. Fikiro aho azony ny zanako. Sotra Jesosy, halleluja. Sotra ny tompontsika amin'izay fiderana zay a. Sandratratsika izy mpanjakany mpanjaka. Halleluja, halleluja. Ny tompo foana no sandratratsika. Hidratsika amin'ny ady ara-panahy zany a combat spirituel. Gataka aloha tsika mifanahy masina hidina ny afony a. Eo anatin'izay tsika mandroaka tsika ny asan'ny devoly a, ny fanahy rehetra izay mahatonga atsika zany a, mahatonga atsika tsy mahavita mivavaka ka mamaky tenin'Andriamanitra. Reo rehetrarehetra reo zany de asan'ny devoly. Reo rehetrarehetra reo ataon'ny Satana zany mba hahatonga atsika zany hialavitra amin'Andriamanitra. Rehefa atsika zany tsy mahavita mivavaka de izy manjaka amin'izay fotoana izay Satana, makabana ao anatsika. Amen. Ka ao zany fanahy ny akivina, ny akamona, ny tsy fahazotoana rehetra. Halleluja. Eny Andriamanitra renay tsara indrindra, mangataka ny afonao zay hidiny eto, ny afonao hidiny eto, ny afonao hidiny eto, ny afon'ny fanahinao masina, ny afon'ny fanahinao masina, ny afon'ny fanahinao masina. Ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao. Midina ny afonao fanahy masinao,
midina ny afonao fanahy masonao, midina ny afonao fanahy masonao, midina ny afonao fanahy masonao, mila ny afonao zay fanahy masonao, mila ny afonao zay fanahy masina meno anay Jésus. Fanahinao mafanahy masina, ny afony fanahinao, ny afony fanahinao, ny afony fanahinao masina, hidina meno anay, hidina meno anay, hidina meno anay, hidina meno anay, ny afonao fanahy masinao, androana ny asan'ny devoly rehetra, androana ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny devoly rehetra tsy mampifantoka rehetra, ny asan'ny devoly rehetra mitondra kivina kamona dia efa didina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mifenina fy Nazareta, tsy manan-kery aminay, tsy manan-kery, ny tafoka rehetra ataonareo manafika anay, amin'ny fananay, fieritreretanay, didina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mifenina fy Nazareta, rava ny asanareo, rava ny tafoka ataonareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava tsy ambinina, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana miafiny fanahy masina, ny filesy rehetra fahafinareo, ny zanatsipika rehetra lefanareo, atonga anay kamo, atonga anay tsy havita andinika ny tenin'Andriamanitra, atonga anay tsy havita hivavaka, ravana amin'ny anaran'i Jesosy ny plan rehetra ataonareo, ny plan rehetra foronareo, ny tafoka rehetra, ny plan rehetra omaninareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, zay mahatonga tsy fahazotona, zay mahatonga kamona, zay mahatonga kivina, rava ny asanareo, rava firongaretanareo, torana miafiny fanahy masina, torana miafiny fanahy masina, torana miafiny fanahy masina, tsy anakera ao anatinao rava zany kamona zany, rava zany kavina zany, rava tsy fahazotona zany, amihery ny afiny fanahy masina, rehefa tonga ny afiny fanahy masina, mitondra fahazotona, mitondra fahazotona, mitondra hery, koa ravao ny asa ny akamona rehetra, zany rehetra zany esprit, zany rehetra zany fanahy ratsy, titina amin'ny anara Jesosy Kristy tovela fy Nazareta, rava ny asanareo, rava firongaretanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava torana miafiny fanahy masina, torana miafiny fanahy masina, miala ny tsy fifatoana, miala ny tsy fahazotona, miala ny akivina, any andavakinelo Jesus. Yabaskara baba. Hallelujah. Amin'izao fotoana izao tsika ndroka ny devoly rehetra, ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Hallelujah. Hitantsika ny tenin'Andriamanitra nenotsika teo, fa izy ireo rehefa tsy nanana plasy tsony any an-danitra, dia aiza anisan'izy ireo tetỳ ambony tany, any ambany rano, any ambany ranomasina, eo amin'ny habakabaka, ka voalohany indrindra dia ho ravatsika ny asan'ny devoly sy ny asan'ny aizina rehetra ety amin'ity tany ity, zay manafika atsika amin'ny alalan'ny olona ampiasain'izy ireo. Hallelujah. Amin'ny olona rehetra zay mampiasa, ampiasain'izy ireo amin'ny magie blanc, magie rouge, magie noire. Ao ihany koa ny sorcier, ao anatin'izany franc-maçonnerie, ao anatin'izany occultisme, ao anatin'izany zay rehetra manao pacte amin'ny diable rehetra, ny ombiasa amin'ny mpanao piskidy rehetra, raha tsy mibebaka izy ireo, ny afony fanahy masina mandoro, ny avy reo le ampiasainy Satana ety ambony tany, reo le ampiasainy ety ambony tany, reo no manapotika ny fiainantsika, reo no manapotika ny fiangonana. Hallelujah. Ka mitsangana ao miaramila ianao, mitsangana ao miaramila ny Jesosy ianao. Etsy Jesosy dia niafinao le mahery, niafinao le mahery Jesosy, hoentina hiady, hoentina niady amin'ny anaranao le mahery, ny ranao le mahery, androana sy androdanany ny asany famisaviana rehetra, ny asany ombiasa rehetra, ny mpanao piskidy rehetra, amin'ny alalany hery niafinao, amin'ny alalany hery niafinao, la iafinao mantoro, la iafinao mandrava, la iafiny fanahy masina, la iafiny ranao, la iafiny ranao mantoro, andoro ny asan'ny famisaviana rehetra. Yaskari baba. Yari, ny ombiasa rehetra, ny mpilalao fanafody rehetra, ny magie rouge, magie blanc, magie noire, ny ran Jesosy mandoro ny asanareo rehetra, ny firongana entanareo rehetra, tsy mahery no Jesosy zany, Jesosy tika mahery, Jesosy tika mahery, androdanatsika ny asan'izy ireo. Baskera baba. Yare kare baskara baba.
Nyafona ufana imasno. La yaf mayeri. La yaf manduru. La yaf ni rano. La iran sana konde. La iran sana konde mayeri. Yale iran te sosi. Mandrava nyasa na roreta. Nisikiti na roreta. Tora na mranje sosi. Tora na mranje sosi. Nyasan famsa vinareta. Nyasan famsa vinareta. Ravana mranje sosi. Ravana mranje sosi. La iran sana konde. La iran sana konde. Mandev na nyasa na roreta. Mandrava nyasa na roreta. Rava mnenaranje sosi. Rava mnenaranje sosi. Sema nafkan yankunako. Sema nafkan sanako. Sema nafkan tenako. Ravana mnenaranje sosi kiti tu fena vera sarita. Ravana mranje sosi. Ravana mranje sosi. Harabas karabas kera baba. Haza misa vela. Haza misa vela. Haza misa vela anakera mfena no. Hallelujah. Rava nyasa noreta. Rava fruga noreta. Rava plana noreta. Rava skid noreta. Rava skid noreta. Nyavun fane masna. Ne kanta se otono so mareso. Sere eta tene lokun vava naro. News na eta tene naro. Ravakom nara sosi. Ravakom nara sosi. Nyasa fam sa vinareta. Have mnyankuna ko. Have mnyankuna ko. Ravako. Savoir les faits. Nyavun fane masna. Nyavun fane masna. Nyavun fane masna. Nice mission na rom soft so. Kawanat na rom no plan. Kawanat na rom tere mfena ko. Rava mranje sosi. Rava mranje sosi. Rava mnyavun fane masna. Rava mranje sosi. Tora mranje sosi. Tora mranje sosi. Ni plan ekran na reta. Tora mranje sosi. Tora mnyavun fane masna. Tora mnyavun fane masna. Nyavun fane masna ndoro. Ni ekran plan na reta. Rava mnenara sosi. Yari. Hallelujah. Naisa misararo. Ni ninan tenenaro. Ni ten fan suna nareta. Ni ten lata reta tonaro. Turanam ranje sosi. Turanam ranje sosi. Ranje sos maduro. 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 Madurni kram planaro. Rava turanam ranje sosi. Tima itan Mumbai. Tima itan yankunako. Rava mnaranje sosi. Rava mranje sosi. Rava mranje sosi. Rano te sosi. Mantoro. Ni ekran planeta. Ni miroir reta. Ni kalibasa. Ni botai. Ni marmita. Zareta besaini zero. Nyafna ufana masno. Ni rano te soso mantoro. Manjava zereta beside zero. Zereta teneni zero. Namenala fila. Namenala nina beside zero. Na farata zani. Na afu zani. Na rano zani. Na hazu zani. Amnyanara tesos kiti tu fena versareta. Ravako amrante sos kiti tu fena versareta. Zereta tenena reo. Nina tenena reo. Nina tenena reo. Belala rano. Amelala nyafu. Dentro todo com rante sosi. Timana kere na tira de besainaro. Na yutane besainaro. Rava rante sosi. Timana kere. Que je suis les filles de l'Éternel. Alléluia. Rava entende essa lua que fava naro. Alléluia. Scarababa. Hallelujah. Hamzoftozotika. Andoka ni fanaira atreta ni natani rano. Ni espreta ni natani rano. Hallelujah. Ni fanaisa za vavundrano. Ni fanaisa za vavundrano yeta. Ni espirita ni natani rano. Ni prisore yeta. Ogni urnasa ni zero. Urnasa izro mambota fanafuje. Manambota lamba. Manambota sakafu. Ani. Mana urnasa izro. Saiten zero itiambontani. Hallelujah. Ni la modreta fabrique ni zero. Hallelujah. Tura chikam ranje sosi. Ni ranje sosi.
nyafony fanay masina andorantsika ny orinasa rehetra afrondy zareo any. Haleluya. Zay ny miaramila an Jesosy, zay le combattant Jesosy. Haleluya. Haleluya. Miaraka amintsika ny fanay masina, miaraka amintsika Jesosy. Kariabas karabas kera baba. Mila ula vunda Jesosy, mila ula mayer Jesosy, mila ula sai Jesosy. Haleluya. Karabas kerabas keraba. Hamzao fotoazaotsika any anaty rano, amin'ny alalan'ny herin'ny fanay masina, ny esprit etra any anatin'ny rano, ny fanahy zaza vavin-drano, ny fanahy reine de la côte. Haleluya. Arodantsika aloha voalohany indrindra, arodantsika amin'ny anaran'ny herin'ny Jesosy Kristy tovela Nazareta, ny herin'ny Jesosy Kristy tovela Nazareta, manapatabaka ny sabatra maherin'ny Jesosy Kristy tovela Nazareta, manapatabaka ny tongotra matana izy ireo amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy tovela Nazareta. Rava ny asanareo, tonana amin'ny raha Jesosy, tonana amin'ny raha Jesosy. Fanahy zaza vavin-drano, fanahy reine de la côte, fanahy Jezabela, fanahy crocodile, fanahy avy amin'ny trondro rehetra. Rava tonana amin'ny raha Jesosy, tonana amin'ny raha Jesosy, tonana amin'ny raha Jesosy, tonana amin'ny raha Jesosy. Rava ny asanareo, rava firongaretanareo. Haleluya. Amin'izao fotoana izao tsika miditra amin'ny orinasan'izy ireo, orinasa rehetra ampiasain'izy ireo. Karabas karabas karababa. Nyafunao fanay masino, nyafunao fanay masino, mantor ny orinasa rehetra ampiasain'izy ireo amin'ny alalan'ny lamaody. Torana amin'ny nyafony fanay masino amin'izao fotoana izao, torana amin'ny nyafony fanay masino amin'izao fotoana izao. Ny orinasa rehetra ampiasain'izy ireo mamboatra sakafo, torana amin'ny nyafony fanay masino amin'izao fotoana izao, torana amin'ny nyafo maherin'ny Jesosy Kristy tovela Nazareta. Car il est fait dévorant, izy la yafo mandoro, andoro ny orinasa rehetra programmenareo any amin'ny mera, amin'izay episode de la mera, au nom de Jésus. Nyafony fanay masina, nyafony fanay masina, mandoro ny orinasa rehetra, mandoro ny orinasa rehetra, mandoro ny orinasa rehetra amin'izao fotoana izao. Ran Jesosy mandoro ny orinasa rehetra foronareo amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy tovela Nazareta. Ny fanafody rehetra manareo, tolana amin'ny ran Jesosy, ny orinasa rehetra programmenareo any ambany ranomasina, zay rehetra foronareo rehetra, ny orinasa amboanareo rehetra, tolana amin'ny ran Jesosy, tolana amin'ny nyavony fanay masina, tolana amin'ny nyavony fanay masina. Jésus. Haleluya. Haleluya. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Reo ny amandrian'izy ireo ny olona ety ambony tany, ny sakafo ny lamaody. Fa ny ran Jesosy kosa dia mahery, ny ran Jesosy dia mahery. Haleluya. Izy ireo manafoka mandoto ny tany ety ambony tany. Tsika ihany koa zay rehetra ataon'izy ireo, tsika natao hitsangana hivavaka, handravan'izay programa ataon'izy ireo zay. Haleluya. Nomena ny hery isika sy ny fahefana, nomena ny hery sy ny fahefana, andrava, androdana. Haleluya. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy eny amin'ny rivotra, ny fanahy ny famazinana rehetra, ny démon rehetra eny amin'ny abakabaka rehetra. Haleluya. Tsangana ianao, vehivavy maherin'ny tompo ianao, ilahy maherin'ny tompo ianao. Haleluya. Jesosy malalo, ny ranao ilay mahery ary ny afonao mahery ane Jesosy eo. Idina andravarava ny asan'ny devily rehetra, andravarava ny asan'ny devily rehetra, ka ny vavaka sy ny komba entina e Jesosy tonga afo mandoro ny devily rehetra, mandoro ny devily rehetra eo miabakabaka, ny asan'ny maizina, ny asan'ny famazina rehetra eo miabakabaka. Zay rehetra ataon'izy ireo, ny hotela tsangan'izy ireo, arodana eo amin'ny afonao,
Arruda nemrano Jesus atindrano de Mayeri. Nyafno de Mayeri. Nyafno de Mayeri. Nyafno de Mayeri. Nyafun fare masna. Manturo. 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 Manturo nyasanisro. Manturo frungarisro. Manturo katura na nemnielo ane zara tora misano. Chumana ketum sagasagan fava kanai. Rava. Rava. Rava dasano. Te vedi boucle de feu. Te vedi boucle de feu. Qu'elle fait les détruire. Qu'elle fait les briller. Qu'elle fait les briller. Tous les démons. Tous les démons. Nyafun fale masna. Nyafle mandoro. Nyafle mandoro. Nyafun fale masa. Mandoro devleta. Hena mia bakabaka. Hena mia bakabaka. Nyafun fale masna. Nyafun fale masna. Nyafun fale masna. Nyafun fale masna. Zareyeta zerenza rumban fenanai. Zareyeta ni kamerani sreo. Tora na mia fun fale masna. Tora na mia fun fale masna. Ni satellite beside sreo. Ni satellite leta beside sreo. Ni radar beside sreo. Tora na mia fun fale masna. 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 Tora na bra Jesus. Tora na bra Jesus. Tora na bra Jesus. Tubala ke tubala boy fala. Mama. Saint-Esprit aide-nous. Saint-Esprit aide-nous. Saint-Esprit conduis-nous. Tariu sai fana masno. Tariu fa no nduwa njo kombazo. Ya no fana masno. Shezi. Hamzoftozo tikandroka ni devul makaint ka bibreta. Saka lika. Leopard. Ursa. Leona, dragona. Leviathan ni mena rana. Turatsika amin'ny rano Jesosy satria efa resy zany teo amin'ny rano Jesosy efa resy zany nohony amin'ny rano zanak'ondry haleluya mampiororo fotsiny izy fefa resy ny Jesosy teo amin'ny fijaliana amen Jesosy malalo ny rano ilay mahery Jesosy andorona ny devo letra maka endrika biby ao ny liona ao ny leopard ao ny dragona zarehetra maka endrika Jesosy zarehetra maka endrika Jesosy malalo maka endrika biby rehetra doranay amin'ny rano ao Jesosy maka endrika voay ao ny maka endrika leopard ao maka endrika bibilava doranay amin'ny rano Jesosy doranay amin'ny rano Jesosy doranay amin'ny rano doranay amin'ny rano Torana amin'ny rano ny rano Jesosy mandoro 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 mandoro biby rehetra maka endrika saka maka endrika alika ny rano Jesosy mandoro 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 ny asan'izy ireo torana amin'ny rano Jesosy torana amin'ny rano Jesosy ka tsipany andavakinelo torana amin'ny rano Jesosy tsipany andavakinelo ny fanahy rehetra maka endrika biby amin'ny saka alika bibilava dragona ursa leopard torana amin'ny rano Jesosy ny rano mandoro rano Jesosy mandoro mandoro ny biby rehetra maka endrika ny devil maka endrika biby ny alika ny saka afatotra amin'ny rano Jesosy afatotra amin'ny rano Jesosy ary atsipany andavakinelo tsy miverina aty aminay tsony rava ny asanareo rava amin'ny anaran'i Jesosy haleluya amen amizao fotoana tsika ndroka ny fanahy manambady amen ny fanahy manambady afatotrika amin'ny rano Jesosy afatotratsika amin'ny rano Jesosy haleluya tsirairay zany zay rehetra fatatrao momba ny fanahy manambady ianao malala raha etra ianao mahita biby manao firaisana aminao dia iny afatoro amin'ny rano Jesosy haleluya ny ranao Jesosy lay mahery ny afonao lay mandoro Jesosy eo nandorana Jesosy eo ny asan'ny devoly rehetra ny asan'ny fanahy manambady maka endrika alika saka fanahy manambady maka endrika amin'ny alalan'ny biby maka endrika amin'ny alalan'ny olona
Haleluya. Ny ranao Jesosy ilay mahery. Ranao ilay mahery Jesosy. Ranao ilay mahery Jesosy. No matora anao an'izy ireo ary andavona sy andora rao an'izy ireo Jesosy malalo. Ny fanahy manambady rehetra torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Izay maka endrika olona, maka endrika biby, maka endrika liona, maka endrika saka, maka endrika alika. Torana amin'ny ranao. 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 Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Tsy manan-kely aminay. Tsy manan-kely aminay. Tafika ataonareo rehetra. Rava aminaran'i Jesosy. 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 Rava tsy manan-kely. Rava ny asanareo. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Fofombadin'i Jesosy efa tsy fofombadinareo tsony. Ny zanaka rehetra forononareo amin'ny alalanay. Ny zaza rehetra forononareo any amin'ny elo. Torana any amin'ny monde des ténèbres. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy ray. Israel ray. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Tsy manan-kely. Tsy manam-pahefana. Rava. Rava d'asanareo. Rava d'asanareo. Rava frugaretanareo. Any andava-kedelo. Tsy manan-kely. Tsy manam-pahefana. Halleluja. Halleluja. Ka tsy manan-kely amin'ny fiainako tsony. Teneno mihitsy hoe tsy manan-kely amin'ny fiainako tsony ianao. Satria efa fofombadin'i Jesosy aho. Efa an Jesosy aho fa tsy anao tsony. Efa an Jesosy aho fa tsy anao tsony. Halleluja. Rava hoe ny asanao tafika ataonareo. Na avy amin'ny fianakavianao zany. Na avy amin'ny fianakaviako. Satria misy izy ireo avy amin'ny fianakaviana fa maka endrika biby. Maka endrika biby. Satria izy mampiasa fanafody raha vao amin'ny ranon'i Jesosy. Halleluja. Satria ny ranon'i Jesosy io dia mahery. Maka endrika voay. Toro amin'ny ranon'i Jesosy. Halleluja. Dedrenao mahita zavatra hoe manaraka anao foana isaky ny anao matory. Misy misaka, misy alika manarakaraka anao. Reny le fanahy. Reny le esprit. Halleluja. Io tsy afaka raha tsika eo fanatrehan-tompo isan'andro. Raha tsy eo fanatrehan sy vavaka fadikana. Zay ny manaravirany tsy afany kasikasikanao. Satria tsika raha mbola ety ambony tany tsy maintsy miady. Tsy afaka torotoro fotsiny fa raha vao matorotoro anao dia atanany. Amen. Fa ianao mila andro manala ianao fanatrehan Jesosy ary mitandrina amin'ny fahotana. Amin'iny fotoana iny tsy sa izy manantona anao. Halleluja. Satria tsika tsy izy hoe raha fa tsika manombolena Jesosy dia hoe hiatsara amin'izay fiainanao satria ianao vao maika mitombo ny ady. Vao maika. Arakaraka natonan'i Jesosy no mahamaimay mafy ny ady. Halleluja. Fa ny azonao atao zany ny conseil dia eo ianao mifanatrehana, ianao midera, mivavaka, mamaky ten'Andriamanitra, mihira, mifadiana, mivavaka zay. Halleluja. Ny tanao fotoananao rehetra dia mifanatrehana Jesosy. Amin'izay fotoana izay ianao maharesy anao. Fa na eo mifanatrehana Tompo ianao ka mihinan-kanina be dia mbola azo no mbola atafiny. Satria sakafo izy miditra ihany koa. Amen. Asan'izy ireo daholo ny manome sakafo amin'ny alina ianao matory omeny hanina. Izy ireo manao an'ireny. Mahita saka ianao alika dia fanahy manambady zany. Fanahy fandravana, fanahy fanapotehana. Amen. Satria Satana, satria fantany fa Andriamanitra raha ohatra ka hoe amorona izy ohatra hoe amorona olona izy dia be dia be ny olona afaka forona. Amorona anjely izy dia eo no eo tonga dia misy anjely be dia be. Satana nefa tsy afaka manao anjely Lucifera. Inona ny ataony? Zay inona ny hevitra nataony hoe anambady amin'ny olombelona izy dia miteraka amin'iny dia iny mahafeno ny mampitombo ilay démon. Halleluja. Ianao tsy mahalala fa izy ianao hoe matory tsara ianao misy manao fraisin dia hoe normal. Tsy normal zany. Dia manofy ianao bevoka. Ianao bevoka iny efa teraka. Dia bevoka tokoa ianao any amin'ny monde amin'ny tontolon'ny eram-panahy. Fa ianao fizika tsy mahalala. Dia avy eo ianao mahita zazakely dia mampinono dia iny efa zananao any. Amen. Ka brise eo rehetrarehetra reo mila tapahana na ianao manatona mpanompon'Andriamanitra.
Mpanompon'Andriamanitra azo antoka. Amen. Manofy ianao ararahana biby zany sisa. Misy zany zavatra hoe Jesosy mihitsy tena hoe midelivrer atsika. Misy ihany koa ilainao mpanompon'Andriamanitra. Fa mpanompon'Andriamanitra voaositra zay no atapaka niny ampilefan'le devoly. Fa raha mpanompon'Andriamanitra eneny fotsiny atonao tsy ilefa zany fa miverina eo foana. Zay ny alalana hoe dia ihany koa mila mitaky fandehanana famasinana satria tsy omenao tsiny ihany koa le mpanompon'Andriamanitra nefa ianao tsy mandeha famasinana. Izy ianao mpanompon'Andriamanitra zao ianao tenanao aloha mila mandeha mahitsy. Amen. Dia avy eo amizay ianao vao mitady mpanompon'Andriamanitra mahatoky dia amizay fotoana zay mifampiankina tsara dia mandositra miala le fanahy ratsy. Amen. Dia tsy hoe amin'iny andro iny ihany koa fa isan'andro ianao mitandrina, minitra segonda mitandrina ianao eo foana ianao mifanady amin'ny Tompo miambina foana. Halleluja. Tsy mora le lalana. Halleluja. Tsy mora. Tsika teo taloha piasan'ny Satana nataony zay tiany atao. Amizao tsika ny Jesosy dia zay tiany Jesosy amizay koa ny atao. Hoy Jesosy mifanatreko ianao dia mifanatreko foana. Tsy minakana ianao dia tsy minakana. Amen. Ka isaorantsika ny Tompo zany amin'izay combat nataontsika zay ny récupérer tsika zay rehetra nalainy izy ireo amin'ny fiainantsika. Halleluja. Androany amarana antsika azy. Jesosy malalo zay rehetra nalainy izy ireo amin'ny fiainanay dia mindray Jesosy fa eto ianao miaraka aminay alainay zay rehetra nalainy angalany zao ny don spirituel anay, ny fiainam-bavaka, ny fiainan'ny fifadikanana anay, ny vision, ny nofy zay rehetra nangalany izy ireo Jesosy miverina aty aminay, ny nina ny entiny izy ireo ny ampangana anay, ny taratasy ny entiny izy ireo Jesosy eo dia tsy asiambinina zany, tsisy manakeza any amin'ny fiainanay fa ho alainay zay rehetra nalainy izy ireo, zay rehetra nangalany zao ny bonheur mariazinay, ny momba anay rehetra, ny finansinay, ravany amin'ny ananjy Jesosy, raisinay zany Jesosy eo miverina aty aminay. Naiza namana fenany zareo zany Jesosy eo. Dia ny heriny fanainao sy ny herinao any amin'ny avo indrindra no amerina zany aty anatinay ary amerina zany amin'ny fiainanay. Ny identiténay zay nangalariny izy ireo miverina aty aminay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona fiainana Nazareta. Halleluja. Amen, amen, amen. Satria ny identité tsika zany indraindray tsy ianao io fa olona hafa mitondra ny identiténao. Avadikan'izy ireo. Ameny izy ireo mipiasa an'izany zay ampiasainy dia ny toalanao entin'ny olona iny dia ny olona iny zany ny ratsy no tafiditra aminao dia tsy manjarinjary ny fiainanao. Reny tsy maintsy mila tapahana, mila brisena. Mila manantona mpanompon'Andriamanitra, mila manantona olona mahatoky hanao délivrance ianao. Amin'iny tapaka ny ozina, tapaka zay rehetra nataon'izy ireo. Amen. La gloire, Jésus. La gloire à Jésus. Notre Dieu à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur.
Amen. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. La gloire te revient. Merci Seigneur. Béni soit Dieu. Amen. Amen. À Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Amen, amen. Misaotra ny tompo lehibe tsika na fitatsika ny fotoana teto misaotra antsika rehetra ihany koa naharitra ny aina hatramin'ny farany dia voninahitra an'i Jesosy mangetaheta antsika dia ny tompo hampitombo foana ny ara-panahintsika ny fifandraisantsika aminy izay ny tena zava-dehibe zany dia mbola mitohy ihany fifadikanana antsika tapany fahasivintsika zao amin'ity androandroany ity zany dia lakamisy maraina zany fotoanantsika ihany koa. Halleluja. Amin'ny telo maraina pavaka ho an'ny fifadikanana dia nitohiny moa zany hitantsika eo zao moa zany efa zatra manao alim-bavaka tsy miforse zany hoe anaraka fa zay tany tsirairay fa zao efa zatra isanay misy hoe reraka fotsiny makay na un jour na ohatrizay dia mitohy indray fa efa fiainako le izy zany dia tsy afaka hoe ajanona zany ary zay mihitsy nitaky ny tompo amintsika zany hoe mila mafana foana fa raha matimaty tsika dia loaka ny vavan'Andriamanitra dia mila mafana foana zany tsika mifanimpona azy fa raha vao io na un jour fotsiny anao andro ray fotsiny zany ianao hita hoe tsy eo mifanatrehany dia efa miangatsika miala misitaka ny fanahy masina ka io zany mila feno foana mila feno raha vao ianao zany ohatra hoe andro ray ianao kamo tsy navita dia amin'ny fotoana iny départ zéro indray mandeha ianao fa le izy sanandro ny laina fa feno fanahy masina. Eto moa tsika rehefa tapitra ny 15 jours de jeûne dia maka aina kely tsika dia manohy indray zay ianao koa manohy indray fifadikanana amin'izay koa tsika angataka fahafenoan'ny fanahy masina ameno atsika hitarika atsika fanahy masina zany angatatsika hoe ahoana indray ny ilaitsika anana fifandraisana amin'ny fanahy masina. Amen. Alléluia. Fa zao tsika aloha diovin' Jesosy esoriny zay tsy izy rehetra esoriny. Alléluia. Raha ianao maharitra mandray 12 andro be dia be zavatra esoriny Jesosy amin'ny fiainanao ary manova izy. Tsisy zany hoe mifanatrehan'ny tompo foana ianao ka tsy hiovanao, tsy normal zany fa tokony izy tena miova tanteraka. Ianao zany rehefa manomboka eo mifanatrehan'ny foana aman-taona amam-bolana miova io tsy kelikely. Alléluia. Amen. Dia aorian'izay 12 andro amin'izay koa tsika mahita zay hoe fanahy masina ameno atsika ihany koa zany mandritra an'izay dia rehefa ianao zany eo mifanatrehan'ny tompo foana na dia ianao départ zéro fa hitanao ny vokany amin'ny farany. Amen. Hitanao ny vokany amin'ny farany. Mihazatra mifandray amin'ny Jesosy. Alléluia. Mihazatra mifandray amin'ny Jesosy dia soratsika antoko zany fa efa 9e jour tsika vetivety fa 6 andro sahady tsika zay fa 9 jours fa kely sisa 10 jours sisa 9 zay 10 jours sisa 6 jours sisa hitantsika amin'izay malaky le izy vetivety dia tapitra. Amen. Rehefa tsy jerenao io fa eo foana ianao mivavaka dia tsy hitanao io dia vetivety dia tonga dia tapitra. Alléluia. Amen. Miala tsiny amin'ny feoko fa somary ambanimbany sy raha satria
ariraka le feo koa mena. Dia amarana ny fotoana antsika zany amarana ny fotoana antsika saotra an'Andriamanitra lehibe, ny fanatrehany amin'ny teny. Amena. Maro mety mino fa misy voarentsika ao anatin'ny teny manokatra ny masom-panahintsika izy sanandro. Zany rehetra zany tsy azontsika ineny fotsiny fa ny fanahy masina manome. Dia efa nijoroko vavombela tao Maria Maly tena hoe nahatsapa zany aho nahatsapa zao ze feno fofona manitra le trano. Zany hoe famanginy tompo zany manitra tena fofona ranomanitra be satria izaho amin'io zany mamaky baiboly dia reniko katolika aho dia henoko le fofona ranomanitra tena hoe miditra zany. Fa zaho zany nde maheno an'le fofona dia mbola renireny tolomaso feno mitsy feno eran'le trano fa le izy zany etrareny hoe tandrify amin'ny samborako ato foana. Halleluja. Dia rehefa avy eo le izy niala jereko zany ny foa zao tena hoe concentré tsara jereko 1h21 jereko tsy henoko tsony le fofona manitra tsy henoko fotsony zany fofona manitra ka tena hoe atsiarovako zavatra zany satria nisy fotoana zay zany atao amin'ny tamin'izay tamin'ny tondrany tompo anazy scène zay dia izahay isan'andro tena entin'ny tompo isan'andro dia be zavatra azonay tena hoe zany na sakafo tsy tafiditra amin'ny vava tsony. Amen. Tena hoe nafinaritra fa ny vokatra azonay avy ao kosa nefa tsy very maina fa tena hoe nahazo vokatra tena hoe nampianatra le mpanompon'Andriamanitra nampianatra tena hoe maro ny zavatra voaray tao. Halleluja. Tena hoe nanova ny fiainako be dia be tao zany tondrany tompo anahy voalohany. Dia rehefa avy eo zany rehefa miteny le mpanompon'Andriamanitra zany tonga ny fanahy masina teny zany izy tonga ny fanahy masina ny tokantranonao any dia atsapany dia miteny zany izy eo amin'le satria zany manao ny direct dia eo mipilipitra miteny izy fofona ranomanitra enareo manitra be manitra dia misy mandika koa zany eo amin'ny commentaire aminahy aty koa maheno aty an-trano dia zao manina azy anahy aty tsy maheno fofona ranomanitra nefa reo fa nenazy zany zavatra tsapako tamin'izay satria imoa arakaraka famanginy fanahy masina tamin'izay fotoan'izay dia hafanana ihany nenahy neniko dia nenahy ndray koa famanginy tompo matetika amin'ny lohako mavesatra. Amen. Dia tena namangy tena fofona ranomanitra enareo any fofona ranomanitra izy eo eto amin'izany tena manitra eo an'le anatin'le manao satria tamin'izay nitoy foana vavaka sy vadikana nataonay tamin'izay nitoy dia amin'izay zany dia mamanga ny fanahy masina na soa ry zareo tena mahita hoe indraindray tena hoe mahita fahitana ohatra le zavatra tena hita maso hoe hita gloire tena hitanao le fanatrehan'ny fanahy masina ohatra n'le zany tory le any Daniela fivadikana izy tsy hoe mirereza fa manazava an'le izy dia tena hita zany le hazavan'ny fanahy masina tena tonga manatrika eo amin'le pilipitra eo zany. Dia maro be izay tanora tamin'izany nanaraka tena be dia be feno atraiza maneran-tany le izy nanaraka. Dia rehefa avy eo amin'izay zany rehefa avy eo dia miteny izy eto ny fanatrehan'ny fanahy masina eto ny afo fanahy masina igloire ny fanahy masina eto dia manino azy tsy gloire fanahy masina zany satria vao manombotomboka zany dia mangetaheta vao maika zay mangetaheta mitady an'le izy vao maika zay zany tadiavin'i Jesosy atsika le tsika salany saisay zany mitady an'le izy zaho koa tsy maintsy mahita androany dia miteny izy misy afo fanahy masina tsy hitanareo tena latsapa zao tena hita eto tena miteny zany izy hoe tena teto mitsy hitanareo tena nahita hazavana zao teo tena hitan'izao zao teo Jesosy zaho koa Jesosy mba te hitan'izao zaho zany manao an'izay satria zay manaraka isaka amin'ny roa maraina. Dia rehefa avy amin'izay koa dia miteny koa manitra foana enareo ve ehatra aty an-tranonay dia misy koa manotraka amin'ny commentaire manino aminahy aty tsy isan'izany Jesosy fa omaly zay tena hoe kay izay zany hoe tena anjareo fa manitra tena manitra le fofona zany hoe tsy ohatrany tsy parfum no hitanao eninao ety zany mihitsy fa tena hoe
gaga tena ay ve zay mahatonga le mpanompon'Andriamanitra ny teny hoe nareo fofona parfum tena manerana n'le toerana ty surtout amin'ny pilipitra eto izy de feno fofona Andriamanitra nareo amin'ny placenareo de misy ny sasany maheno misy ny sasany tsy maheno satria arakaraka le famangeny tompo le izy. Amen. Ka voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany fa mahafinaritra Jesosy mahafinaritra miaraka amin'ny fa toy izy foana fa any andro ny volana hitanao de tahaka nanivany azy anivany fiainako nampahitany zay rehetra tsy hitanao ihany koa hitanao ihany koa rehefa anao mahery petraka mifanadriany mitady azy. Amen. De raina Jesosy dia marana ny fotoana antsika ho voninahitra Jesosy rery ihany. Eny Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra ho misaotra anao zay Tompo ny fanatrehanao teto, misaotra anao zay Jesosy fa tsy ny heriko na ny tanjako no nahafahako nivavaka eto fa noho ny hery ny fanahinao masina Jesosy. Ilainay foana ianao fanahy masina mandra-pikipinay, ilainay foana ianao hiaraka aminay fanahy masina satria ny herinay maha-olombelona anay de tsy mahay manao na inona. Isaorako anao eram-poeran-tsaina ny fanatrenao tamin'ity androandroany ity ary ihany koa ny kasihanao ny mpiaino ampaherezo ny tsirairay avy hitady ianao foana Jesosy angetahetanao satria na any andro any ora de ianao no manova Jesosy ary ampiasainao ihany koa izy ireo. Tompo malalo misaotra anao indrindra ampaherezo ny tsirairay avy fikitra aminao foana Tompo. Izay Jesosy tany mafy tsy hiala aminao ary amin'ity tontolo andro ty Tompo dia arovy ambany elatrao zay tantano izay vimbino izay Jesosy na mandeha na mitoetra na ny ampiasana eny an-dalana ninona ataonay arovy Jesosy amy ataonay rehetra, ny sakafo hoaninay, ny rano sotroinay rakofa amin'ny ranao, ny trano misy anay rakofa amin'ny ranao Jesosy. Dia apetrako ampelantananao ny programa Jesosy ny anio ny lakamisy maraina apetrako ampelantananao Jesosy. Ianao mbola hitarika hanome teny ahy, hanome fampahirezy sy hery fahasalamanao ahy. Ka dia misaotra indrindra Tompo. Alleluia. Amen. Amen. Tahiny Jesosy daholo Tompo koa.